tsika te hatanana mafy ho an'Andriamanitra raha tsika ofaofa tanana ho voninahitr'Andriamanitra. Salamo 7:7 miredona mafy tsika manomboka ny 9 voalohany ka hatramin'ny 9 farany. Amin'ny anaran'i Jesosy tompony teny manao hoe mite hafatanana ry firenena rehetra, miobio an'Andriamanitra fa Jehova no avy indrindra ka tokony atahorana. Mpanjaka lehibe ambonin'ny tany rehetra izy, mandresy firenena maro izy ho ambanitsika, ary firenena samihafa ho ambanin'ny tongotsika. Mifidy ny lovantsika ho antsika izy, dia ny voninahitry Jakoba izay tiany. Efa niakatra tamin'ny fiompian'Andriamanitra, Jehova niakatra tamin'ny fitsofana ny anjomary. Mankalaza n'Andriamanitra, eny mankalaza. Mankalaza ny mpanjakatsika, eny mankalaza. Fa mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra, mahaiza mankalaza tsara ianareo. Andriamanitra manjaka amin'ny firenena samihafa. Andriamanitra mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana masina. Ny mpanapaka ny firenena samihafa miangona, olon'Andriamanitra Abrahama, fa Andriamanitra ny ampinga amin'ny tany, avo indrindra izy. Amen. Hoy ny teny teo hoe mahaiza mankalaza tsara ianareo ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany. Raha tsika tehaka izany. Nagagana lavorari Kapenzatahari Fiadana uansite Fiadana netivide Fiadana Fiadana lavorari Kapenzatahari Fiadana uansite Toma noti surka
laboraria fitiavana laborari avy amin'ny Janahary fitiavana hoatsika fifankatiavatsika fitiavana laboraria fitiavana laborari avy amin'ny Janahary fitiavana hoatsika tao manao latsy tanana eo ihany efa nanomana lanitra vaovao atsika tompo ny lanitra hoatsika lanitra laboraria lanitra laborari avy amin'ny Janahary lanitra hoatsika lanitra hoatsika lanitra laboraria lanitra laborari avy amin'ny Janahary lanitra hoatsika atao mafanteka ho an'ny Jesosy teka ity fiangonana ity fiangonana Jesosy mafiany teka sady manao balance fiangonana ho antsika fiangonana laboraria fiangonana lavorary avy amin'ny Janahary fiangonana hoatsika fiangonana hoatsika fiangonana laboraria fiangonana laborari avy amin'ny Janahary fiangonana hoatsika fiangonana laborary avy amin'ny Janahary fiangonana hoatsika averina fiangonana laborari fiangonana laboraria fiangonana laborari avy amin'ny Janahary fiangonana hoatsika te ahafantanana mahafoan'Andriamanitra sotra Jesosy ndao tsika hideran'Andriamanitra ndray na inona fahatsapanao fahafantaranao ny herin'Andriamanitra ndao hideran'Andriamanitra tsika atao eo anatin'ny vavaka satria malalaka tsara tsika mivavaka zao ny fanandratana hoy ny soratra masina teo hoe mahaiza mankalaza tsara n'Andriamanitra tsy mijery an'Andriamanitra fa mijery atsika tsiraray avy samy mivavaka ry havana manome voninahitra anao sy miteranao zay Andriamanitra lehibe loatra ianao ny seza fiandrainanao ny lanitra rehetra na ny hitany masonay na ny tsy hitany masonay ny tany rehetra no ataonao fitoerany tongotra ao ary tsoampy ary zany no ny amin'ny fahalehibeazanao Andriamanitra lehibe ianao Andriamanitra masina ianao Andriamanitra tompo ianao Andriamanitra mpanjaka ianao mankalaza anao zay Andriamanitra ndreto ny fiangonana rehetra ny amin'izao talata izao andro lehibe Jesosy atokanay mihitsiny ionana aminao ary mahafaly ianao satria mahita olona marobe ianao menkoaka na dia ampanaza eo amin'ny fitoeranao masina satria ny lanitra rehetra miaraka aminay androany izao rehetrarehetra ny olo-masina rehetra miaraka aminay androany ny amin'ny fanandrantananao fa ianao rery ihany ny tompo Andriamanitra ianao rery ihany ny Andriamanitra masina Andriamanitra Jehova tompony maro Andriamanitra Abrahama Andriamanitra Isaka Andriamanitra Jakoba Andriamanitra ihany koa le mbola tsy nafoy anay hatramin'izay raha mandinika ny tontolo rehetra zay na ny volana mankitana na ny ranomasina na ny any anala ny rivotra mifofo manoloanandreo ala ny vorona manidina Andriamanitra te hideranao zay te hankalazanao zay te hanome voninahitra anao foana zay fa lehibenao Andriamanitra tena lehibenao hatramin'izao ny olombelona dia mbola manao fikaroana ny amin'ny zavatra tsy takatra ny sainy satria Andriamanitra miasa ianao
Sotranao ny amin'ny fitantananao ny fiainanay tsiraray avy Tompo. Tsaronay Andriamanitra fa tsy mahavita na inona na inona zay, fa na dia ny tompon'andronay androany aza tsy hoe manambola be zay dia afaka mitsangana, tsy hoe tsara noho ny afo zay dia afaka mitsangana, tsy hoe zay no inona no afaka mitsangana eo am-pandriana, fa ny famindramponao sy ny fitiavanao rery ihany Jesosy. Omemboninahitra ny anaranao Andriamanitra. Misotranao zay ny amin'ny fiarovanao isan'andro san'andro, fa be amin'izao vanim-potoana faran'izao ny vono olona, be da be amin'izao ny herisetra Jesosy, farovanao zay, mandidiny anjelinao ianao mitompo, mandidina anay tsiraray avy. Ataonay ahoana ny angina Andriamanitra, ataonay ahoana ny anakombombava, manoloana ny herinao, manoloana ny fitiavanao anay tsiraray avy. Ary androany zay Jesosy tsy navelanao mipetrapetraka tany etokantraronay tany, fa nitominao tonga eto amin'ity fitoerana masina ity, eto amin'izao kianja masina izao, araka ny tenin'ny Davida mpanao salamo hoe tsy maintsy ao an-tranony raiko aho, fa ato amin'ny tranonao any anahitana fiadanany. Tonga eto zay Jesosy, tsy hoe tsy misy atao zay, tsy hoe tsy mananasy zay, fa ianao mihitsy ny tompo malalo. Tehiteny aminay androany hoe tiako any ianareo satria izao niraketan'ny fitiavany dia amonjy azy aho ianao Jehovah tompony maro. Sotra Jesosy, mbola tsy mety ny fonay toy ny fanandratra anao le fahamasinanao. Masina ianao Jehovah Tompo, masina ianao Andriamanitra, masina ianao le mpanjakanay. Avelao ny fonay androany hanandratra anao Tompo. Sofa masina izy, masina ianao Andriamanitra, tsy misy ny toanao. Masina ianao Tompo, masina ianao, asandrato ny fonao, masina ianao Andriamanitra, kumisandrataina. Famanerana an'izao rehetra zao ny heri, famanerana izao tontolo izao, tsisy hery matohitrana. Ao iankohako eo an-tongony, miankohako eo anatrehanao, famasignanao. Hatramizay ka hatramizao tokoa, fa hatramizay ka mandrakisa, tsy miovana ny herinao, zavaboary rehetra manaiky anao, famasignanao. Oh, masina ianao Andriamanitra, miara manaiky an'izany zay. Aoka ny fonao androany hanaraka ny lela rehetra, aoka ny lela rehetra ilaza fa masina, masina ianao Andriamanitra, masina ianao Andriamanitra, misy toana. Ho averiny lehilahy ihany zany, masina ianao, masina ianao. Aoka nandrapeo mafy ny lehilahy rehetra, masina ianao, masina ianao Andriamanitra, masina ianao Andriamanitra, kumisandrataina. Ny fiangonana rehetra hiara iopo ny Tompo hoe famanerana izao tontolo zao, famanerana izao tontolo izao, tsisy hery matohitra anao Andriamanitra, tsisy hery matohitra anao, miankohako eo anatrehanao,
masiniana facamizay kau madakiza tsy mihovarany erina zavaboary rehetra manakana fa masiniana tsy misy nytoanao Andriamanitro tena miara-miaiky zay misandraty anao tompoko Sisieri matuichana niakuke wanacheana famasinyana facamiza kaumadakiza simiubarani erina zavaboary rehetra manaikana famasiniana zavaboary rehetra manaikana famasiniana zavaboary rehetra ary manaiky fa masina Andriamanitra za mino rehavana fa tsika ko tena anaiky amin'ny fotsika fa masina Andriamanitra miara mioby aminay ny anjely ny an-danitra Andriamanitro miara manome voninahitra reo miara mila anao mitahatsapatra manarona ny lohany amin'ny elatra satria masina loatra zao Jehovah zao ndretiko ny fiangonana ray manontolo ny amin'ity fotoana sarobidy ity ho feo ray ho vava iray Jesosy ka na tsy mahiaka ny fomba an-danitra zay fa tena tsotra ny mitsangana ny mba vitanay tsy mba ora iray fa atsasaka ora Jesosy eo raha izy fa vokatra ny fonay manao hoe masina masina tanana miarahaba-sy amin'ny anaran'i Jesosy sy izany ohatra amin'ny malemilemy tovovavy tsara manonona ny fiadanan'ny tompo amin'ny amin'ny anaran'i Jesosy ho lasa lavitra se amin'ny anaran'i Jesosy hotahiny Jesosy se amin'ny anaran'i Jesosy diteraka se amin'ny anaran'i Jesosy nomboka avy hatranytsika départ zay comptenao rehetrarehetra any comptenao firy zao ny comptenao any amin'ny banky dia miteny koa venao zéro firy zao ny compteny amin'ny volanao aza mba mandainga mo misy fa mba na dia 10 crédit ary ve dia tsisy ao firy zao ny compte mpanomponanao fa na firy na efa lasa any amin'ny 4 kilometatra azy ianao mety eza anao départ zéro androany vonona ve tsika anao départ zéro
atsaka notana zay tena vonina anao départ zéro reny rehetrarehetra reny ho ataon'Andriamanitra andeha lavitra amin'ny fanompona azy amin'ity androany ity. Andriamanitra nangana antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mino an'izany ianao. Fona reto rahalahako reto fa tena ohatrany hoe misy fahatomanana tsy maninona zany fa aloha tsy fona lava be fa ray minitra fotsiny. Raha mieritreritsika hoe nipitarika ve mba manao anako ve nareo zay ve ataonareo départ zéro nareo ve mba départ zéro e. Fa amin'ny anaran'i Jesosy mba hijoro vavolombelona kely izahay dia mirahalahy mba nifidian'i Jesosy. Tsy zay ny tsara indrindra, zay ny tsy mendrika indrindra angamba ny rakotiana fa mba nifidian'ny tompo dia mba tena niona tamin'i Jesosy. Fa ny fanao zany rehefa matetika samy manomana any an-tranony any e, samy manomam-panahy any an-tranony any fa tsy nanaiky ny tompo, tsy nanaiky ny tompo. Ny zavatra zay ohatrany somary tsy rotana fa zavatra ohatrany somary fomba ny olombelona ihany taminay dimy rahalahy fa tsy nanaiky mihitsy ny Jesosy. Hoy Jesosy hoe tsy ny olona aloha naverinareo zéro fa nareo mihitsy aloha miverina zéro. Tsy hitanareo zéro zéro toetra ve zay amin'io zéro zéro endrika, ohatrany zéro zéro endrika mihitsy a. Sa hoana fijerinareo anay tsy mbola un akory fa naverina zéro dia omaly arivo zay dimy rahalahy ampanetretenany mba hifampizarana amin'izany. Maly arivo zay dimy rahalahy ny fandray tanana mihitsiny, ny fandray tanana mihitsiny dia ny famela aloha dia ny famotsotra aloha dia nandoalika ny vavaka ao amin'ity fotoan'ity arenay mihitsiny fa misy herin'Andriamanitra hiasa androany vokatry izany vavaka izany fa merina zéro Andriamanitra. Ray aman-dreny hery no nomboka an'izany a fa izao no napetraky ny tompo alina. Tiako mihitsy ny fiangonana ozy izy hiverina amin'ny zéro a dia le fiangonan'ny apôstôly tamin'ny voalohany. Inona no mba tsaronareo amin'ny fiangonan'ny apôstôly? Mba samy hoe milaza mafy be. Ny fiangonan'ny apôstôly ry havana ary naprehitra ny fifohazam-panahy dia niombona ny fananany tamin'ny zavatra anankiray ny ray fo saina amam-panahy. Tsy ny tsirairay avy no averina amin'ny zéro fa ny fiangonana mihitsiny. Tsy haiko FPVM zao ny resaka dia ny fiangonana FPVM mihitsy ny averina amin'ny zéro. Ndao hiombona amin'ny fifankatiavantsika. Okizay tompoko ny zavatra ratsy rehetra, okizay ny fanenjehana. Mbola manao polisy volera ihany ve hatramin'izao ry havako? Iza ny polisy dia iza ny volera? Fa ndao hifampitantantsika ho any an-danitra mankontsika io. Za mino ry havana fa ho tanteraka amin'izay ny faminaniana fa amin'ny alalan'izao fiangonana izao a no isian'ny fifohazam-panahy eto Madagasikara. Zay mino mitehaka mafy ho an'Andriamanitra. Satria ny antony atomboka androany mihitsiny ny fiangonana voalohany dia ny fiangonan'ny fifankatiavana. Afaka mitsangana ve anao dia mba hifampitantantsika? Mety ho vita ve le fodiamondra raha sanatria tsy vita? Mety ho vita e? Ndao ary. Tao hifampitantantsika rehetrarehetra. Tao azasiana elanelana mihitsiny. Azasiana elanelana mihitsiny. Dia manao an'ity anankiray ity dia ao anatin'izany a efa miditra ny ray aman-dreny ao anatin'izany fodiamondro izany a tena miara mivavaka isika hifampitantana. Fiangonana mifankatia zay androany Jesosy. Mavesarcha fudi amor aviam Jesus irai vatsi irai aina rai finon rai fanantena zanino zanakachama
tsara velatsy zanino zanak'Andriamanitra miaraty mifankaty lavitry ny fitiavan-tena ary tsy tsara velatsy miara-mivavaka raha misy marary manomerany tsy manambary miara-mifaly miara-mijaly miara-oro miara-tsy matory mifampitondra mavesatra fodiamondra avy am-Jesosy iray fatsy iray aina iray finoana iray fantina zanino zanak'Andriamanitra miaraty mifankaty lavitry ny fitiavan-tena ary tsy tsara velatsy zanino zanak'Andriamanitra miaraty mifankaty lavitry ny fitiavan-tena ary tsy tsara velatsy fampitantana ny an-danitra samy zanak'Andriamanitra fampitantana ny an-danitra samy zanak'Andriamanitra Sotra Jesosy ivavakatsika. Maneho voninahitra anao zay Jesosy amin'izao andro maraina mahafinaritra menao anay zao. Faly ny fonay fa iaona aminao eto amin'ity toerana masina ity. Faly zay satria ilay Andriamanitra iny nanasa anay androany ho avy eto satria misy olona tiano tahina androany. Misy olona tiano vonjena androany. Misy olona tiano haingo amin'ny teboka zero androany. Sotra Jesosy tsy navelanao nijanona tany an-trano zay fa tonga soa matsara teto voninahitra amin'izany ho anao rery any ilay Andriamanitra mpanjaka tomponay. Amen. Petraka isika fiangonana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy izay efa ao anatinareo ho ampitomboin'i Jesosy androany dia hainga amin'ny teboka anankiray zero ianao dia tsy mijanona raha tsy haina amin'ilay tanjona tian'Andriamanitra ametrahana anao satria tianao ilay Andriamanitra ao. Asa ianao raha mitovy aminahy fa za vao niala tany hatrany dia zao ny tao anatin'ny saiko sy tao anatin'ny foko tao hoe ny Jesosy andeha iaona aminao androany. Andeha iaona aminao ilay Andriamanitra nahary tongotra matanana anazy androany. Andeha amin'ny voninahitra anao satria zany ny mahafinaritra anao.
Mahafinaritra be nytonom-bavako pastera miora teo. Asa raha fantatrao fa ny voary rehetra ny foron'Andriamanitra ne manome voninahitra anazy daholo. Isan'andro raha mamaky ny salamo 270 ianao dia izany mihitsy ny lazain'ny salamo 270. Rehefa maraina ny andro dia mandre feomborona mihiry ianao. Raha fantatrao fa manome voninahitra an'Andriamanitra izy amin'ireny. Rehefa misy mitsoky iny ny rivotra, asa raha fantatrao fa manome voninahitra an'Andriamanitra izy amin'ireny fotoana ireny. Fantatrao fa ny azo eny an'ala rehefa tsofin'ny rivotra dia ohatry ny manofa fatana izany. Manome voninahitra an'Andriamanitra. Ny voninkazo rehefa maraina ny andro dia melatra ny felany ohatr'izao. Manome voninahitra an'Andriamanitra sady mitera an'Andriamanitra izy. Dia izao ny teneniny hoe ianareo olombelona izao mba tiako voninahitra tonga etanao androany. Tena manome voninahitra ame tsara velatsy. Hoe tena manome voninahitra anao androany Jesosy. Tsy maintsy ahitana Andriamanitra ianao androany satria Andriamanitra tia tamanokana anao. Raha vao niala tany an-trano ianao dia izao ny tenenin' Jesosy eo amin'ilay malala koa. Maheno tsara ve ny eneriny? Tsy maheno ny. Tsy maheno ny eneriny. Atsangana ny tanany raha ohatra maheno nareo? Tsy maheno. Maheno ve nareo? Tsy dia maheno. Atsangana ny tananareo raha ohatra maheno anahy nareo. Maheno? Maheno Ya, tonga antsika androany eo amin'ilay Andriamanitrantsika. Betabe zao ny olona any mipetrapetraka ny anatin'ny tranona any makamakaina satria mba harepo androany, andro tsy fiasana, andro fakana iny. Fa ianao io tsy navelan'Andriamanitra. Mipetrapetraka tany amin'ny tokantranonao fa tsy maintsy nitao amin'Andriamanitra satria mahalala ny ianao. Satria tiany ianao matoa ianao nasainy natonga eto androany. Tsy misy kisendrasendra zany rahalahy, tsy misy kisendrasendra zany raha nabavy natongavanao teto. Efa programan'Andriamanitra daholo zany rehetrarehetra zany. Mba te hampanangan-tanana raha mba sitraka tia indray mandeha ty any mampanangan-tanana dia tsy hampanangan-tanana intsony. Raha misy avaina amin'ny fiangonana rahavavy ankoatra ny FPVM, atsangana ny tanana mba ho hitanay. Ataovy ambony be ny tananareo. Ataovy ambony be, ataovy ambony be. Andao tsika hitehaka ho an'ireny fanamantsika ireny. Ny zavatra mahafaly ny devoly indrindra dia mahita ny kristianina miady. Mahita ny kristianina manonina fa amin'ny fiangonany irery ihany makany an-danitra fa ny hafa very eny amin'ny elo. Mahafaly an'i Jesosy mahita anareo tonga eto rahalahy sy ranabavy. Za mino fa ny an-tanitra any koa faly be ny vahoaka rehetrarehetra any amin'izao fotoana izao. Andriamanitra rehefa te hitahany Abrahama izy dia izao ny teneniny. Tsy mbola niteny Andriamanitra fa nahavariana fotsiny. Tany amin'izany tany natsoina hoe Oran Kaldeanina izany. Dia nahavariana fotsiny teo fa niaingy Abrahama, dia niaingy ihany koa Terarainy, niaingy Sara ary niaingy Lota. Dia tsy fantatra hoe hoaiza na hoaiza fa niaingy avy any amin'ny tany Oran Kaldeanina. Zany Oran Kaldeanina zany teneniko anao fa taty aoriana izy niova hoe Babilôna ny anarany. Raha tianao fantatra bebe kokoa dia any Iraka amin'izao tsika miteniteny zao zany. La sizy zareo niainga nena varatra satria te hitahana azy Andriamanitra. Tsy mbola niteny mihitsy Andriamanitra fa dia niainga fotsiny teo izy satria Andriamanitra te hanavaka anazy. Za koa androany miteny ianao, matoa anao tsy tafapetraka tany an-trano tany, matoa ianao tsy tafapetraka tany amin'ny toeram-pivarotanao tany fa tonga itanao androany. Andriamanitra te hitahanao manokana androany, te ame fitahina manao manokana izy androany. Ame voninahitra ny Andriamanitra. Rehefa tonga tany amin'ny tany antsoina hoe arany Abrahama dia mipetraka tao izy niaraka amin'ny dadany sy ny vadiny ary Lota. Tena nanomboka nahazo olona izy. Maty tao ny dadany dia hitera zany.
fa nanomboka teo amin'izay Andriamanitra no niseho taminy. Niseho taminy Andriamanitra dia zao ny tenin'Andriamanitra taminy: mialahy eto amin'ny taninao sy ny havanao andehana any amin'ny tany izay ho asehoko anao dia any amin'ny tany tondra-dronono sy tantely. Fa any ny tahiko anao fa malalaka any sady tsara zany tany zany, omeko anao sy ny taranakao zany dia ho tahiko ianao, ho tahiko ny taranakao, ary avy amin'ny taranakao aminao nitahina ny firenena rehetrarehetra hozy izy, ary isy mpanjaka hivoaka amin'ny taranakao. Za koa androany miteny aminao fa eto Andriamanitra manao fanekena aminao. Andriamanitra rehefa manao fanekena rahalahy, rehefa manao fanekena ranabavy, tsy miala tsony mandrakizay zany. Tsy misy afaka manala niny na iza na ianao aza tsy afaka manala niny. Fa Andriamanitra rehefa miteny dia tsy maintsy tanteraka, satria ianao tsy navela amin'ny fahatonga eto androany dia anao fanekena aminao Andriamanitra. Miainga amin'ny zéro ianao androany, fa tsy maintsy tonga any amin'ilay tany nampanantenan'Andriamanitra anao ianao, ho tonga any amin'ny tanjona izay irinao ianao, ho tonga any amin'ny fivelomana izay irinao ianao, satria ny Andriamanitra ao, Andriamanitra mahavarena. Jerevy tsara fa raha vovô fitaka Adama sy Eva dia zany nafaly indrindra ny devoly. Faly tena faly tsy misy ohatr' zany ny devoly. Tratrako reto izy izy. Andeha tenin'ny tantara dia hoy izy Andriamanitra: andefa ny zanako laha tokony hahidina any ambonin'ny tany, hanavitra ny olombelona eo ambany vahoan'ny Satana, eo ambany vahoan'ny lay devoly, mba tsy ho andevoziny intsony. Ary dia fantatry ny devoly tsara mihitsy izay programan'Andriamanitra izay, fa ho avy etỳ ambonin'ny tany Andriamanitra dia Jesosy Kristy zany hanafaka ny olona. Rehefa tonga tetỳ ambonin'ny tany Jesosy, nanomboka ny ororo amin'izay ny devoly. Ty ilay nitenenin'Andriamanitra fa hanafaka ny olombelona, ty ilay nitenenin'Andriamanitra hozy izy fa ity ho mpanjaka, anjaka amin'izao firenena rehetra izao. Dia nitady hevitra izy aminganana an' Jesosy. Raha vao avy mifadianany Jesosy, any Matthieu 4 misy azany. Rehefa avy mifadianany Jesosy dia nony izy, dia tonga ny devoly nakafanana azy. Dia hozy izy ny devoly: raha zanak'Andriamanitra marina ianao, teneno ataovy tonga mofo reto vaty reto. Dia tenin'Andriamanitra no navaliny Jesosy anazy hozy fa voasoratra hoe tsy mofo ihany ny veloman'ny olona, fa ny teny rehetra izay laoka amin'ny vavan'Andriamanitra. Amitaka an' Jesosy izy eo ary amotika amin'ny programan'i Jesosy, satria fantatry ny devoly fa Jesosy nitondra fahazavana, hitondra fitahiana ho anao ary hitondra famonjena ho anao. Nentin'ny devoly indray Jesosy niakatra tany amin'ny tampon'ny tempoly. Dia hozy izy ny devoly: raha zanak'Andriamanitra ianao dia mienjerahana, satria ianao no miteny fa voasoratra hoe. Dia izay koa hozy izy ny devoly mba mahay Baiboly fa tsy ianao rery ihany, fa ny Baiboly miteny fa handidiny anjeliny izy hamonjy ianao. Dia hozy izy Jesosy: aza makafanany Jehovah Andriamanitra. Zany ny voasoratra hozy izy Jesosy, fa voasoratra hoe. Dia nentin'ny devoly indray Jesosy ho finganina, ho potehana mba tsy avy tany amin'ny mission nampanaoviny an' Jesosy. Miankofa eto anatrehako izy dia meko anao zao rehetrarehetra zao. Dia hozy izy Jesosy: Jehovah Andriamanitra ao ihany no ankofanao, fa satria zany ny voasoratra ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Niala mainy Satana, tsy navita na inona na inona, satria ny Andriamanitritsika Andriamanitra lehibe, Andriamanitra tsy resin'ny devoly zany afaka mandresy ny adinao koa izy androany. Nanomboka amin'ny mission an' Jesosy. Rehefa nandeha ny mission dia hozy izy tsisy hevitra mihitsy nidiranao amin'i Jesosy fa andao amin'reto mpianatra reto nasiana anankiray ho fitahana. Izy amin'ireny azo fitahana hozy izy petraka tsara amin'ny velam-pandriky Satana, tratra atao Jodasy. Nanaiky namadika an' Jesosy Jodasy, tsy fantatry zany efa programan'Andriamanitra zany. Rehefa nanaiky namadika an' Jesosy Jodasy dia faly ny devoly: io fa tratrako indray ty hozy izy. Dia nandeha teny ny fotoana, samborin'i Jesosy nombona tombony azo fijaliana. Ny faratapon'ny fifalian'ny devoly dia teneniko anao, nandrenesana fa maty Jesosy.
maty izy izy, vita amin'ny mission antsika izy izy ny devoly, vita amin'ny mission satria maty tenenin'Andriamanitra fa hanafaka ny olombelona rehetra tambonin'ny tany. Fa saingy izao ny tsy fantatry ny devoly fa voninahitr'Andriamanitra manafinjavatra. Tsy namparan'Andriamanitra tamin'ny devoly daholo ny programan'Andriamanitra rehetrarehetra fa nisy apahany teneniny tamin'ny devoly. Dia voalaza ny any amin'ny Korintiana voalohany toko 4 manomboka amin'ny 9 fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia nanomboka teo fahakivian'ny devoly. Nanomboka teo izy ny devoly tsy misy hevitra intsony fa vita amin'ny mission nampanaovan'Andriamanitra anazy. Raha napozinay izy izy ny devoly voalaza ao mihitsy zany Korintiana voalohany toko 5 manomboka amin'ny 9 dia toy izany ambanimbany any rehefa any an-trano nareo mamaky azy. Fa raha napozin'ny devoly itsangana tamin'ny maty Jesosy dia tsy nomboany tombony azy fijalian'i Jesosy. Ny devoly nieritreritra fa rehefa maty Jesosy dia maty tahaka an'ry Abrahama, maty tahaka an'ry Isaka, maty tahaka an'ry Jakoba, dia midy ao anaty fasanao dia lasa vovoka. Tsy zany ny programan'Andriamanitra tamin'i Jesosy fa nitsangana izy. Nievitra ny devoly fa ao am-pasana foana Jesosy diso fanantenana ny devoly. Za androano miteny fa ho diso fanantenana eto ny devoly androany raha ohatra mieritreritra ny anidy ny fiainanao anaty fasana, raha mieritreritra ny anapotika amin'ny fiainanao satria efa nandraisin'Andriamanitsika. Afaka manafaka anao anatin'ny problemanao ilay Andriamanitsika. Miainga eo amin'ny teboka voalohany. Afaka manao an'izany ny Andriamanitra ao. Lehibe ny Andriamanitra ao tsy fantatrao ve zany? Ary zany mihitsy natezitra an'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely rehefa navoaka avy tany Egipta ny zanak'Israely. Rehefa navoaka tany izy ireo dia niresaka tamin'ny Farao Mosesy avoiny oloko andeha hanompo ahy. Fa hozy izy Farao raha ny amin'ny Exodosy toko 5:2 any dia hozy izy Farao tsy mahafantatra n'izany Andriamanitra reo zany fa ny Andriamanitra no mahery hozy izy Farao. Tsy fantany marina ny herin'ny Andriamanitra ivavahanao. Tsy fantany marina ny herin'ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Fa rehefa nandeha fanafihana nalefan'Andriamanitra, fanafihana folo nalefan'Andriamanitra, fa tsy nisy voasaka ny devoly na ny ray ary, tsisy voasaka ny miaramila ny Farao, tsisy voasaka ny Andriamanitra Farao na ray ary, fa naomby daholo ny fanafihan'Andriamanitra. Niloza folo zany. Nalefa ny zanak'Israely mivoaka. Rehefa mivoaka izy dia voalaza any amin'ny Exodosy toko 12:30. Rehefa navoaka ary izy ireo dia nahita fity teo anatrehan'Andriamanitra, dia nahazo arena be izy ireo dia mivoaka nandeha. Menana azy ny arena rehetra hoentiny hanompoana an'Andriamanitra. Niainga izy ireo ndeha ho any amin'ny tany izay nampanantenan'Andriamanitra ho anazy. Ianao koa androany miteny ianao tsy maintsy miainga ianao, tsy maintsy miainga ianao fa tsy mijanona any Egipta zany ny fiainanao manomboka androany, fa tsy maintsy miainga ary any amin'ny tany Kanana. Tsy maintsy hafaranao satria zany ny fampanantenan'Andriamanitra ny olona izay tonga eto androany. I Abrahama ahorona tsy anao teo te hitana azy Andriamanitra, te nanaovany fanekena. Fa i Abrahama teny an-dalana rehetrarehetra teny, nandalo zavatra sarotra, nandalo zavatra mafy Abrahama rahalahy, nandalo zavatra mafy. Tsy mora ny ainany. Efa nitsahajaza ny Sarai, nahazo any Isaka izy. Dia hozy indray Andriamanitra reo vao lehibe kely le zaza, io zanakao lahy tokana io, omeo aho atao fanatitra. Tsy mba nandaha Andriamanitra. Tsy mba nandaha zany Andriamanitra i Abrahama zafady. Tsy nandaha i Abrahama. Tsy nandaha i Abrahama fa natolon'ilay zaza tokana izay efa azony. Tsy Abrahama fa Ismaela no andray ny teny fikasana. Dia ny teny Andriamanitra hoe tsy Ismaela fa zaza teraka amin'ny Rebeka vadinao. Sara, zafady. Amin'ny Sara vadinao. Dia efa fantatry Abrahama zany fa hiteraka zazalahy izy. Rehefa lehibe ilay zazalahy nefany Andriamanitra ho alaivo. Eto dia hovonoy any amin'ny tendrombohitra Moria, any amin'ny Genesisy toko 2:20 misy an'izany tantara zany raha maky anazy ianao rehefa any an-trano. Netana tany nafatotra ny tongotra aman-tanan'ny Isaka. Efa nanainga ny tanany mihitsy Abrahama dia natsatoka ny antitra. Tsy mora zany tantara iny zany dia mora kely.
raha ianao tratran'izany tsy vitanao zany. Fa Abrahama nanaiky satria fantany fa le Andriamanitra tsy hitondra anazy amin'ny lalana diso. Jeremia 29:11 saozy izy manana ny lalana iverana ny hitondrana anareo, tsy hitondra loza fa hitondra fiadanana. Tsika indraindray mieritreritra fa mitondra loza le lalana hitondran'Andriamanitra tsika tsia mitondra fiadanana iny. Nanainga ny tanany mihitsy Abrahama andeha natsatokantsy any Isaka zanany no niteny Andriamanitra ry Abrahama, alatsao eny tananao ny antsy. Hitako zao fa matahotra an'Andriamanitra ianao. Matahotra an'Andriamanitra ianao. Olona ohatr' zany malasy ranabavy ny tadavin'Andriamanitra. Olona matoky an'Andriamanitra ohatr' zany ny tadavin'Andriamanitra. Olona matahotra anazy ohatr' zany. Olona manaiky ny teniny ohatr' zany ny tadavin'Andriamanitra. Efa nanomana fanatitra anankiray teo Andriamanitra ho atao solon'ny Isaka zanany. Te anao koa androany. Nisy fotoany Esau mandingana kely mivarotra amin'ny fizikiny tamin'ny Jakoba zandrany. Zany teny aminao fa raha fantatra Esau ane, raha fantatra Esau ny valeran'izany fizikiny zany dia tsy namidiny tamin'ny Jakoba mihitsy le izy, fa vokatry ny tsy fahalalany dia namidiny le izy azony Jakoba amin'ny fizikiny. Tsy tantaraika anao reo ny zavatra niseho rehetrarehetra teny fananenin'ny Esau. Lasa Jakoba tsika mieritreritra fa hoe Jakoba nandray nitsodrany dia tonga dia tafita be tsia. Nanomboka teo amin'izay Jakoba nanomboka nidikizo amin'izay, fa tsy maintsy nandositra niala teo anatrehan'ny ray aman-dreniny izy dia nandositra n'ilay rahalahy satria ny rahalahiny ny fofamono anazy mihitsy, tsy maintsy niainga izy. Lasa izy nandeha onjoonja ery nandeha teny, tsy fantatra hoe hoaiza na hoaiza fa tena nandeha fotsiny. Fa raha natory tao amin'ny toerana anankiray izy ny lokal dia indro Andriamanitra ny teny taminy ka taminy ary nanao fanekena taminy sy efa lasanao ny fizikiny zay tokony ho an'ny Esau ary vita legalize teo anatrehan'Andriamanitra, tsy azo vadihana intsony. Efa anao ny fizikina ho izay Andriamanitra zao mandehana fahitanao atonganao firenena lehibe ao izy ary aminao ny hitahinany firenena rehetrarehetra mbola nanaovan'Andriamanitra fanekena. Jakoba na dia nahaka amin'ny fizikiny ary lasa nataony Betela ny anaran'izany tanàna zany. Lasa izy nandeha teneniko anao tonga tany amin'ny Labana. Rehefa tonga tany amin'ny Labana anadahany-dreniny izy dia izy anabavin-dreniny ay anadahany-dreniny azafady anadahany-dreniny. Rehefa tonga tany izy dia izy Labana hoe miasa ianao aloha zay vao omeko vadinao Rahely. 7 taona ny fanarahantsika izy tsy nandray karamy Jakoba nahariary azy. 7 taona nanompo any Labana fotsiny tao. Rehefa avy nanompo tao vita ny 7 taona nivadihan'ny Labana indray, Lea indray nomeny. Toy 7 taona izy raha tianao Lea i Rahely. Toy 7 taona ny fanompoana 410 taona zany. Tapitra ny fanarahantsika izy Jakoba mantsy an'ny Labana dia izy Labana janona aloha ianao fa hatramin'ny natongavanao tetiny dia nitahina ny asa fivelomako dia nanomboka teo dia nijanona indray Jakoba nikarakara ny ondra manosy ny Labana fa nanomboka tezitra ny zanaka Labana. Lasa ny Jakoba atao no fananantsika ao izy fa mety amin'io taperina ny datin'androny. Fantapy Jakoba zany dia nanapa-kevitra izy andeha ainga, andeha hiverina ao izy andeha hody any amin'ilay ray aman-dreniny, andeha hody any ho any amin'ny rahalahiny. Fa alohany andeha hiaonana amin'ny rahalahiny tsy afaka nandeha tany izy raha tsy niaona tamin'Andriamanitra aloha. Any amin'ny Genesis 2:3 misy an'izany, manasa anao hamaky an'izany rehefa any an-trano. Tsy maintsy niaona tamin'Andriamanitra aloha Jakoba zay vao afaka nody tany. Ny alina parain'ny andro izy nifampitolona tamin'Andriamanitra, niady tamin'Andriamanitra teo efa madiva zava ny andro. Zay vao izy le anjely niaraka taminy teo hoe aleo andeha
zao ny teny Jakoba, tsy avelako anao raha tsy tahinao aho, tsy avelako anao raha tsy tahinao aho ozy izy. Dia ozy izy ilay anjely taminy, iza ny anaranao? Jakoba ny anarako ozy izy. Mpamingana ny dikan'izany, ratsy zany. Dia ozy ilay anjely taminy hoe, manomboka androany a, tsy Jakoba ntsony ny anaranao fa Israely, satria efa mifampitolona tamin'Andriamanitra anio. Nanomboka teo amin'ny fiainan'i Jakoba niova amin'izay fa teneniko anao zany. Androaniko ny anaranao tsy le manitra ntsony ny antsonanao hoe, tsy le sahirandava ntsony ny antsonanao manomboka androany, satria androany Andriamanitra manao fanekena aminao. Fa raha nitrosa foana ianao hatramin'izay a, manomboka izao ianao mipampitrosa, satria Andriamanitra manao. Misy teny zay ao anaty Baiboly ao any amin'ny Joba 9 manomboka amin'ny 17. Ka na dia kely aza ny andohanao a, lehibe indrindra no hiafaranao. Tandremo rahalahy, tandremo ranabavy, fandraindraitsika. Misy diso fanantenana. Fa maninona ary any kely ny andohako, dia mbola kely ihany ny hafarako. Ary zany no mampatahotra indrindra zany. Misy ndray mifamototra amin'izay mihitsy, lehibe ny andohany, kely ny hafarany. Zany ny tena mampitahotra zany. Fa ny zanak'Israely teneniko anao rehefa nainga avy tany Egypta, 7 taona ny zanak'Israely tany anefitra foana. Raha fa narahana ny tantarany zanak'Israely, raha nainga avy any an-tany Goseny izy dia nandray an'le lalàna rehetrarehetra taty amin'ny tany Sinay. Heritaona sy tapa midian-dra reto ao, satria mbola nampianatra Mosesy, nampianatra an'ireny lalàna be da be efa 900 mahery ireny. Heritaona sy tapana izy ny teo, vita ny fianarana an'le lalàna, dia hiditra any amin'ny tany nampanantenan'Andriamanitra anazy. Fa naninona no 7 taona no nijanona tena anefitra foana ny zanak'Israely. Zany ny tena mampatahotra indrindra rahalahy, zany ny tena mampatahotra indrindra ranabavy, satria rehefa nalefa mpisafy tany andihijery ny tany amin'ny tany Kanana, 12 nalefa tany, dia ny 10 lahy nilaza loza. Sao le loza ny teneniny Mosesy, tsy resitsika amin'ny fahavalontsika ireo, tsisy hevitra andao hiverina any Egypta. Fa ny anankiroa kosa, Josua sy Kaleba ny teny hoe andao androso, fa anina ho antsika ireo. Dia menomenina ny vahoaka, menomenina ny vahoaka, andao hiverina fa maty any olona be ireo ve dia azy nandresenao an'ireo. Tezitra Andriamanitra. Zany natezitra an'Andriamanitra. Efa nampafantatra amin'ny Mosesy izy ny fahalehibeazany sy ny heriny. Ary zany natonga ny any amin'ny Hebreo 7 manomboka any amin'ny 9 ka hatrany amin'ny farany, dia miteny mihitsy fa iza ozy izy natezitra an'Andriamanitra, tsy rezy tsy nino va, dia tsy navelan'Andriamanitra hiditra tao amin'ny tany fitsarana izy. Ary zany dia amin'ny Hebreo 4 manomboka amin'ny 9 faharoa telo fahaefatra afaka mamaky ianao rehefa any an-trano. Dia zao ny teneniny hoe, dia tahaka zany koa ianareo rehefa nitoriana amin'ny filazantsarynareo izy ka tsy mino, dia tsy ho tonga aminareo mihitsy zany. Zany rano miteny aminao, mino fotsiny, mino fotsiny zay lazainy eto, dia hitanao fa tsy maintsy miovy amin'ny fiainanao. Ny Andriamanitra ivavahanao, ny Andriamanitra ivavahanao raha lasy ranabavy, tsy miova zany. Tsy miova zany Andriamanitra ivavahanao zany. Ny Andriamanitra Abrahama ihany anie, ny Andriamanitra ivavahanao io mandrakandroany. Tsy miova ny herin'Andriamanitra. Voalaza any amin'ny Hebreo 1:7 mandray noty fotsiny ianao raha mandray, fa rehefa tsy mandray ianao dia tsy maninona fa mena. Hebreo 1:7 zao nolazay ny tenin'Andriamanitra fa miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny izy. Andriamanitra zany tazomin'Andriamanitra amin'ny heriny zao rehetrarehetra zao, amin'ny herin'ny tenin'Andriamanitra. Zany teny aminao faranamorona zao rehetrarehetra zao Andriamanitra tamin'ny herin'ny teniny ene zany. Mampiodina an'ity planeta tany ty eo amin'ny masoandro ane herin'ny tenin'Andriamanitra. Ka raha ohatra ny lefy ny herin'ny tenin'Andriamanitra dia ny faible zany ny tenin'Andriamanitra, dia tokony ray volana vao miposaka amin'ny masoandro, tokony tsy miodina ntsony ny tany. Fa maninona mbola miodina ara-dalàna ny tany, dikan'izay tsy miova ny herin'Andriamanitra. Joba dia niteny amin'izao ny amin'ny Joba 4:7 tapa amin'ny farany any, dia hozy izy Andriamanitra hozy izy dia manantona ny tany amin'ny tsy misy. Hainao zany hoe antona amin'ny tsy misy ny tany, io tany misy atsika ity ka miantona fotsiny amin'izao.
Tsy misy zavatra mitazona io fa ny herin'Andriamanitra no mitazona an'io ka matony tany mbola tsy menjera dikan'izay mbola tsy miova ny herin'Andriamanitra voalazana any amin'ny Hébreu 13:8 Hébreu 7:9 Jesosy Kristy tsy miova maly anio ary mandrakizay ka raha tsy niova izy afaka manao fahagagana ao anao izy rahalahy afaka manao fahagagana ao anao izy fa tsy marina zany lainga ny devoly zany. Kivy ratsy ny devoly rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy. Vitany amintsika aozy izy. Ny asan'ny devoly mantsy dia maninona? Jaona 4:10 mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra amono andringa. Ny devoly raha teo dia rainy lainga mpandainga ny devoly. Misy fandarana ao ny pastera Anjatao rehefa miray izy mba ny pastera miora. Lainga ny devoly ny lohatenin'ilay izy. Ny devoly zany dia mpandainga. Azonareo tsara? Mpandainga ny devoly ka raha vao miteny anareo izy hoe enao indray dia tsy tafavoaka velona zany amin'ny fiainanao. Marina zany sa diso? Lainga ny devoly zany fa ny tena marina dia manomboka androany ny fiainanao miova satria zany ny tenin'Andriamanitra fa tsy ny devoly lay loantsika. Rehefa ozy izy ny devoly enao indray dia tsy ho sitrana mihitsy. Lainga ny devoly zany fa ny tena marina satria izy mandainga marina ho sitrana ianao ary androso amin'izay ny asa fivelomanao ho tahin'Andriamanitra amin'izay ny fiainanao manomboka androany. Iverina kely any amin'ilay zanak'Israely nandritra ny 40 taona tany anefitra. Fananinona ny zanak'Israely ny 40 taona ny tany anefitra? Tsy mitovy any Abrahama. Jerevy tsara ny tantaran'i Mosesy sy Abrahama samy hafa. Tsy mitovy mihitsy Mosesy sy Abrahama. Mosesy dia izao foana ny tenenan'Andriamanitra anazy mandra-pahafatiny Mosesy dia hozy izy hoe mpanompoko Mosesy. Mpanompo zany raha lasy ranabavy karama neny raisiny zany. Mandray karama zany ary ny karama raisiny ireny ary andray tsy ampy mandritra ny ray volana. Dia Mosesy nentim-boa ny mpanompo ny farana tamin'iny mpanompo. Tsy niova mihitsy Mosesy fa mpanompo dia mpanompo mandra-pahafatana. Fa jerevy tsara ny tantaran'i Abrahama. I Abrahama rehefa nanaiky ny fisedrana rehetra nomen'Andriamanitra anazy, nanaiky ny nanontoro lalana rehetra nomen'Andriamanitra anazy, rehefa vita ny fitsapana rehetrarehetra tsy maintsy mandalo hevitra daholo ny fiainana. Dia izao hozy izy Andriamanitra tamin'ny Abrahama hoe hitako izao fa tena tia anay ianao, tsy mpanompo intsony ny atsoka anao. Anao izy Jesosy tsy ataoko hoe mpanompo intsony anareo fa sakaiza. Fa mpanompo izy tsy malala zay ataony ny tompo. Mpanompo raha lahy tsy malala zay volany pantoroany amin'ny kofra any na any amin'ny banky any. Mikarama fotsiny fa sakaiza dia izao isasahana daholo na vary ray vilera dia mizara roa. Zany Abrahama zany fa teneniko anao satria Abrahama tsy nijanona ho sakaiza, tsy nijanona ho mpanompon'Andriamanitra fa niakatra grady lasa sakaizan'Andriamanitra. Raha mpafantatra eo zany Abrahama zany. Fa zany Abrahama zany zay zavatra rehetra niraisy ny tanany tonga dia nitahian'Andriamanitra daholo. Nahavariana mihitsy businessman ary voalaza ny tenin'Andriamanitra fa i Abrahama nanan-karena indrindra teto ambonin'ny tany. Mitovy Abrahama sy Joba raha resaka harena ny resahana. Zany ny olona rehefa tonga hoe sakaizan'Andriamanitra ka tsika androany manomboka départ zéro raha nainga nanompo ianao androany dia tsy maintsy mivadika sakaiza ianao satria rehefa sakaizan'Andriamanitra omeny fitahiana amin'izay. Fa tandremo raha mbola mpanompo ianao dia tsy mahay manompo an'Andriamanitra. Zany navoa Mosesy. Mosesy eneo raha nabavy sao dia tsy fantatra matina antitra ane Mosesy. Fa ny natsara anazy dia mba voavonjy ny fanahy mitovy an'ny Lazarosy ihany. Lazarosy koa ny matina antitra isaorana an'Andriamanitra mba voavonjy ny fanahy fa matetika ane rehefa diso oro loatra tsika dia tena tsy mahavita mivavaka intsony. Fa za Mosesy zany ane matina antitra zany satria nijanona ho mpanompo foana. Fa i Abrahama ane teneniko anao hoe hozy izy Abrahama hoe afa-po zany ny aina teto tany. Antitra tena ela velona vokiandro izy izy ny tenin'Andriamanitra. Afa-po za hozy izy ny aina teto tany. Izy mihitsy ny teny tamin'Andriamanitra hoe alaiva amin'izay aho. Afa-po niadana tamin'ny arena volana eny natao sesikodora
Zany mihitsy le ny Abrahama ka volana nataony ondana afa-po izy. Zany teny aminao maiza manompo an'Andriamanitra aho. Teniko foana am'le mpiara-miazakazaka amiko. Tena teneniko an'izany hoe tandremo rehefa manompo an'Andriamanitra ka tsy mahay manompo an'Andriamanitra. Fa tsy zay mahay milomano akory ny tafavoaka teo amin'ny fanaradian'i Jesosy. Hainareo le mahay milomano? Le fetsifetsy amin'ny zavatra tsy tokony fetsifetsy eny. Mbetika maintimainty ny kravaty, mbetika fotsifotsy, mbetika volontany. Kravaty ny resahako fa tsy resaka zava-dratsy manao politika. Tsy zany le ty amin'ny fanompona. Tsy zay mahay milomano ny tafita ty fa zay mahay manompo an'Andriamanitra. Reo vao manompo an'Andriamanitra amin'ny fitiavana ianao dia azoko antoka mihitsy fa tsy maintsy tafavoaka ianao. Tsisy an'izany rendrika izany Andriamanitra ne te hitanao. Ary anisan'ny mahafinaritra an Jesosy io jerevy tsara fa rehefa tena tendrombohitra izy indray andro 3 andro nety ny tany ny vahoaka dia ravao izy mpianatra ireo dia ozy izy Jesosy zany natongavan'ireo eto androano izy fa tsy nareo. Nahoana nalefa mody maina amin'izao fotsiny ireo olona tsy misy mody maina ireo izy Jesosy fa demerda nareo tadiava inona misy any. Mofo 5 sy hazan-dranombany nisy reto Jesosy ny nisy fa ny Andriamanitra tsika ny Andriamanitra mifahagagany. Andriamanitra mahagaga ny Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra fa teneniko anao zany. Tsy miovy zany izy. Nisy fotoana ako fa reo olona rehetrarehetra tany an-tendrombohitra reo voky daholo reo voany ala tany an-tendrombohitra. Sady itsoro vavolombelona kely aminao ihany ho an'ny mpanaraka fifadikanina dia mahafantatra tsara fa teo amin'ny 4 bolana lasa teo izay dia narary rehefa narary dia niantso ana pasteur Anjato. Pasteur ho avy ianao sa tsy ho avy? Zaho tsy ho avy fa marary. Nierina ny andro. Ahoana ndray tsy ho avy aho fa marary dia averin'ny famanany any pasteur so dia manana problème ianao izy so dia misy problème amintsika samy ekipa ozy izy so dia misy matezitra anao tsisy idiran'izany aho fa marary dia neona daholo ny ekipa rehetrarehetra dia nandeha namangy ana-tany. Rehefa nandeha namangy ana-tany zareo dia tonga tao an-tranonay dia miresaka eo moa dia miresaka eo dia za miresaka mitsikitsiky eo dia rehefa lasa ireo nandeha dia zao ny resaka ireo any anaty tomobile tsoroko aminareo zany eto ambavako pasteur hery fa atsony namantsika atsony io zany ny resaka ireo anaty tomobile. Zany efa fantatra tsara ny Andriamanitra ivavahako. Misy namana zay mpamonjy fifadikanina tazaka eto ny tarehiny fa aloha tsy tononiketo izy fa sao dia malahelo izy. Raha vao nandry izy narary dia tonga tany an-tranonay izy dia hitondra dokotera dia ozy amantsy anazy hoe aza mitondra dokotera fa raha mangy ianao dia tongava. Napitsy tonga ry zareo nisy efatra mayanada tonga tao an-tranonay sorako anazy tahiny Jesosy ianao ranabavy tazaka eo anao mantsy zao. Tonga tao izy dia niresaka teo dia rehefa niresaka teo zay dia ozy izy io le dokotera ve ianao antondra dokotera ihany eo ary jerevy zay tianao jerevana dia nijery na afa-po teo izy dia nisy zavatra mifanafody meny anazy dia ozy izy le rahalahy anankiray rahalahery zay tonga eto ozy izy saika hampahery anao ianao indray mampahery anay. Marina daholo eka ozy izy le teneninao any amin'ny fifadikaniny reny hoe tena mahery tsika hoe aza mba kivikivo zany fa zany tsy tian'Andriamanitra rehefa miatrika olana fahavalo zany mora reseny zany tsisy dikany amin'ny Jesosy miatrika an'izany. Ve marina daholo reny zavatra teneninao reny toy rehefa tsy marina amin'ny fiainako ve inona ny hitoriako azy. Ina za ozy izy mahita fa marary ianao zao fotsiny teneniko anazy tsy ho ela ho antsika dia miona any amin'ny fifadikanina zay ny tenenako anazy. Lasa zarenany dia tsy fantany fa za dia zao fantatry ny Andriamanitra ivavahako. Jaona 7:17 ny tena fiainana ozy izy dia zao ny fahafantaranao an'Andriamanitra.
Ary zany mihitsy ny problème ny kristianina amin'izao fotoana izao satria tsy mahalala an'Andriamanitra. Tsy fantatritsika ilay Andriamanitra ivavahantsika ka nahatonga ny Paoly ny teny mihitsy tany amin'ny asan'ny apôstôly toko 7:20 manomboka any amin'ny toko 4:20 any hoe nareo izy mivavaka amin'ny Andriamanitra tsy fantatra reo akory. Zany ny tenin'ny apôstôly Paoly zany. Tsy fantatra reo ny Andriamanitra ivavahanareo fa za ozy izy Paoly any amin'ny Timoty voalohany toko 2 dia ny 9:9 dia miteny amin'izao izy fantatro izy ny Andriamanitra zay inoko. Paoly no niteny an'izany fantatro ny azy inoko izy fantatro Paoly tsara ny Andriamanitra ivavahany. Joshua sy Kaleba nafantatra tsara n'ilay Andriamanitra ivavahany. Davida rahalasy sy Ranabavy fantany tsara ny Andriamanitra ivavahany. Pastera Eriko fantatro tsara ny Andriamanitra ivavahako fa afaka manasitrana ana, afaka manova amin'ny fiainako, afaka mitahana izy na rehefa avy eo ara tonga dia misy fitahiana tonga aminao ihany koa zany. Zany ny Andriamanitra ivavahanao, fantaro tsara ho any Andriamanitra ivavahako. Fa nantany an'Andriamanitra, nantany an' Jesosy mihitsy rehefa narary. Fa maninona Jesosy ny marary? Inona ny problème? Sao dia misy compte-tsika isanao tsy milamina. Soraka an' Jesosy fa miresaka amiko amin'ny nofoany izy. Tena matetika mba tsy tenena koa isan'andro. Dia zao ny teneny anahy, mampianatra anao miady aho izy. Azonao ve zany? Mampianatra anao miady aho izy. Hitanao io problème anao io. Ina hita izay an'Andriamanitra anao mampianatra anao miady satria ianao omena amina miliara dia tsy maintsy ampianarina mitantana miliara aloha. Ataon'ny olona tsy mahay mitantana vola hoana no omena vola amina miliara nefa tsy mahay mitantana amina miliara. Raha meko 100 miliara nareo dia tonga any afaka efa bolana dia izy nareo lany le izy pastera. Satria nareo tsy nampianarina ka. Fa rehefa nampianarina mitantana vola ianao ainao mitsinjarana io. Ozy aho tamin'ilay zao-baviko zay, za zao raha mena 5 millions verina eto anao afaka adiny 3 dia tapitra. Fa any zao misy olona raha menao 5 millions dia mandalova any ianao afaka 5 volana efa misy épicerie ngeza be mety efa grossiste izy. Satria izy efa nampianarina rahalasy Ranabavy, efa nitezaina tao anaty fahoriana izy dia omen'Andriamanitra azy amin'izay izay sahaza anazy. Zany ane ilay problème malalovantsika io. Ampy zay rahalahy, ampy zay fisedrana zay, ampy zay problème zay efa voataiza ianao manomboka androany. Efa hainao amin'izay zao mitantana miliara satria départ zéro ianao androany. Omen'Andriamanitra fitahiana ianao androany. Zany ny antony zany ozy izy ny antony mahatonga anao marary. Mampianatra anao miady aho. Salamo 8:20 misy an'izany, 4:30. Nampianarina ny ady aho izy Davida. Andriamanitra nampianatra ny ady ana. Davida neralahy mba fantatrao tsara. Fantatra Davida tsara eny aben'izany Goliaty zany. Ataony Davida hoana eny andresany Goliaty amin'ilay sandry keliny Davida mety manatombo kely noho ny anahy fotsiny eny sandriny Davida. Ataony ahoana ny ady ny Goliaty izay Goliaty any amin'ny 3 metra any ny alava ary Goliaty olona miaramila mpiady. Fa ozy izy Davida hoe fantatro tsara ny ianao Goliaty, fantatro fa ngeza be ianao raha anao selina tsikaisanao resy fa ny tsy fantatra ao ozy izy Davida mantsy ny Goliaty ianao ngeza be fa ny Andriamanitra mbola ngeza be ianao ozy izy. Tsy maresy ny Andriamanitra zany ianao ozy izy. Zany ny tenin'ny Davida tamin'ny Goliaty satria Andriamanitra momba ana raha tsy Andriamanitra momba antsika ozy izy Paoly iza natohatra antsika. Andriamanitra neralahy sy Ranabavy efa manomana fitahiana tsara tareo antsika. Sao dia tsy fantatrao raha fa aompon'Andriamanitra ane ny hitahanao aompon'Andriamanitra mihitsy ane ny amenao fiadanam-po fiadanam-panahy, amenao vola inona ny problème anao. Raha tonga miliardaire ianao fa ny problème anao ane dia zao mahatonga an'Andriamanitra mitaizanao ary mahatonga an'izao fampianarana andrano zao dia zao tsika tsy tia vola zany. Ary zany ny anaran'i Paoly any Timoty fa ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy. Ro vao tia vola ianao tsy maintsy mianjera anaty antsana ny afaranao. Zany no mahagrave be an'ity fitiavam-bola ity. Ro vao tia vola tsy maintsy mianjera anao na tianao na tsy tianao. Marina foana ny tenin'Andriamanitra ary tsy azo itiava-kevitra zany. Rehefa misy manontany za hoe tsy tia vola fa mila vola. Za zao mila any amin'ny 10 miliara any raha misy any. Anaovako asan'Andriamanitra ko. Anompoko an'Andriamanitra ane zany. Fa raha vao tia vola ahako tsy maintsy hisy loky aho rehefa orindrinao.
Ny vola matsy tsy fametrahana vola ato. Ro vo ato ny vola dia tia vola ianao zay. Ny vola raha lasa ranabavy anaty poketra sy anaty paosy ny fitoerany. Rehefa tsisy poketra any aminareo na tsisy paosy any atero aty amiko aty fa manana sakosy dia entiko mody any aminay. Aza atao anatin'ny vola fa vazivazy zany. Manao foana ianao. Zany eny mahatonga ny olona tsy mahay manompo an'Andriamanitra. Be da be ny kristianina zao meza ny fiangonana tsy kristianina. Zareo manam-bola be daholo. Fa ny kristianina tsy manam-bola satria tsisy fitahian'Andriamanitra satria zao lany andro mifampisoloko fotsiny eny ny kristianina. Ny tenin'Andriamanitra ny amin'izao miteny mazotoa mampiatrano vahiny fa nisy tamin'ireny izy nampiatrano antsely. Fa amin'izao fotoana izao raha lasa ranabavy mampatahotra amin'ny mampandroso vahiny. Savy ianao mampandroso vahiny eo an-tranonao amin'izao. Fa ny telefonina mipetraka ambony latabatra eo raha tsy hita tapitapoka teo. Ianao mihitsy raha mety ho faty eo. Ary ny kristianina manahirana mampiditra azy ao an-trano fa vao miditra ny trano izy dia izao ny masina. Dia hoy izy manimanitra vola ato zany manimanitra vola ato anato tsy mivoaka ato intsony dia alefa amin'izay ny karazana fetsifetsena rehetrarehetra. Zany ane mahatonga amin'ny fitahiana tsy milatsaka amintsika raha lasa ranabavy. Fa Andriamanitra androany teny aminao mihitsy miverena amin'izay miteboka ohatra dia antaontsika hiara haingy. Fa Andriamanitra efa misy tsara lavitra nomaniny ao antsika any. Hébreu 11:40. Hitanao io fivelomanao ohatrany tsy dia mandeha tsara io. Za miteny aminao androany tsisy dikany amin'Andriamanitra zany. Tsisy dikany aminy zany. Tena miteny aminao fa manomboka androany ho tahina ny ara-bolanao satria ianao zanaka ny fidian'Andriamanitra. Tia tahanao manokana Andriamanitra mahatontongetra anao. Nisy fijoroana vavolombelona tahaka izao tantaraiko anareo. Rahalahy anankiray izay teny Ambojatovo dia mijorojoro eo izy, mijorojoro eo izy. Dia nisy lehilahy nanantona anazy. Ty ozy izy mba tazomy kely ty sakosiko ty. Samy hafa ny sakosy sy ny kitapo sakosy le lava be le misy tahony ohatr'izao le tahony anankiroa na le atao ohatr'izao eto iny. Hitanareo samy hafa reny sakosy lava be. Dia mba tazomy kely ty ozy izy fa misy zavatra jereva kely vetivety tambadika ato. Dia tsy fantatra koa nazo le rahalahy ty fa dia ohatrany azo fandrekirekena fotsiny teo dia nanaiky mitazona an'le kitapo. Dia vao midina ohatr'izao izy nijery an'le lehilahy hoe lasa izy le lehilahy teo tsy hitany nalehan'le lehilahy. Tsy hitany nalehan'le lehilahy. Miodikodina izy sao dia mbo gangstera reny sao dia faiza reny iny ary iny ty ato anaty sakosy ty. Teo Ambojatovo zany ny tantaraiko anareo. Sokafa ngiara morambola le sakosy vola mipakeno tao. Zany Andriamanitra rehefa hitaha olona anankiray tsy problème aminy raha laza mitahanao zany. Fa ny problème aminy zao dia ahoana na tonga anao ho tahina ny ara-panahanao. Ny ara-panahanao ny problème an'Andriamanitra zao fa tsy ny ara-bola. Tsisy dikany amin'Andriamanitra maniraka anjelany amintsika tsirairay avy reto tonga dia tonga amin'ny toeram-piasana antsika tia ny vola amin'ny sakosy tsy olona zany. Andaontsika hiainga eo amin'ny teboka voalohany androany. Andao hanompo an'Andriamanitra dia hitanao ny tahian'Andriamanitra anao. Hitanao fa lehibe ny Andriamanitra ao tsara ny Andriamanitra ao. Tsy misy tahaka an'io Andriamanitra Abrahama, Isaka ary Jakoba io. Ninona mety manahira-tsaina anao androany tsy miova ny Andriamanitra ao. Za tena miteny an'izany rahalahy. Za tena mahasahy miteny amin'izany tsy miova ny Andriamanitra ivavahako raha ny zavatra nataon'i Jesosy tamiko. Be da be vao nijoroko vavolombelona tany lalam-baovao tao pasteur Alain ho an'izay nanatrika fifadikanana tany narary Andriamandeha. Rahalahy hery koa moa matetika mararirary lava zay taizan'Andriamanitra ao anaty aretina mihitsy rahalahy hery. Rehefa narary dia tsy afaka namindra mihitsy fa tena nisy fery ngeza be tamin'ny fehiko tato fery dia efa manomboka mivoaka nana tonga ty amin'ny lohalika aty le izy menga ty amin'ny fotopehako dia tonga ty amin'ny lohalika ary ngeza be fehako rehetrarehetra ny atsasaky mifehako rakotra fery. Dia nanontany an'i Jesosy fa ahoana ty Jesosy? Ndroako dia voly aloha tsy sitrana fa ny Tompo. Ndroako dia voly nanako tambavy ndray nanako fanafody tsisy fiovana. Nanontany an'i Jesosy Jesosy fa inona ny anton'izao? Tenenao na sao dia misy contsication tsy milamina ndray sao dia hanananao trosa ndray fa teneno fa alohako
vanginy tao anaty nofy indray aho, taitra tao anaty nofy, nakasaina tao ambony fandriana, nakasaina tsangana moramora tao ambony fandriana ahako, dia nandoalika aho. Rehefa nandoalika ahako dia hozy aho mantsy an'i Jesosy, Jesosy ekeko ary raha izay nitianao, lasa aho verina nakany ambony fandriana natory. Iny tongotry iny tena takopery fotsiny mivoaka anana, tena marina izany matao mijoro vavolombelona eto. Rehefa nanaiky aho dia mifoha amaraina tantaraiko anao, fo mihitsy aho, mijerevako ilay izy, tsy nisy trasy tena kely ohatran'ny silakao ary. Samy hafa mihitsy le hoe nesitrana dia nesitrana tokony nemaina le fery, fa tonga dia tsy hita tsisy nininina tsony mihitsy teo, tena tonga dia raha mijerevanao tonga dia nakaiza ary izy teo. Tena dia za koa raha variana mihitsy aho tri, ary tena enjany ity Jesosy ity raha izany no fandehany. Dia nasehoko ny tao an-trano le izy, satria ny ao an-trano efa malala hoe tena mandeha ary aho dia manotro izao rehefa mandeha. Nasehoko any zareo le izy avira hijery, dia hozy izy hoe tena mirakla hozy izy. Dia hozy aho eny Andriamanitra tsika eny mpanao mirakla mon ami. Afaka miainga tsara eo amin'ny teboka 0 ianao androany, afaka miainga tsara eo amin'ny teboka eo androany, satria androany Andriamanitra efa nitenengy teo misy zavatra tsara no manina anao, tsy takatra ny sainao Andriamanitra rehefa manome rahalahy sy ranabavy, tsy tahaka ny devoly. Ny devoly rehefa manome dia izao misy takalony iny rehefa orindrinao, ampidi-dozanao iny, tsara fiandohana ny any amin'ny devoly fa ratsy fiafarana. Fa aleo rehefa mandeha kely ny fiandohanao fa lehibe ny hafarana. Tsara fiafara mahafinaritra, aza manaika mahita ny olona manan-karena dia iny koa dia anaonao foana ekoka ny amin'ny devoly, tsisy lalana any. Fa matoa ianao tonga eto fantatro fa ny Andriamanitra ivavahantsika ireo mitovy daholo, sa tsy marina izany? Jesosy Kristy raha tsy miova omaly sanio ary mandrakizay. Andriamanitra Abrahama ny Andriamanitra ivavahako, nahoana ry Abrahama lasa mpanan-karena zany mafiady? Za tsy manaiky zany, ary zany ny andro fompisainako rehefa mivavaka. Zao androany ianao raha nandeha tongotra ny andohanao mitaingina katikaty raha ny hafaranao na mandeha avion ianao. Toloiko amin'ny anaran'i Jesosy eto mihitsy zany, ary zany mino fa be da be aminao reny joro vavolombelona, tsy maharaka tsony ndray ngambany ny apelina ary paster Anjato amin'ny radio fotazatsy ao. Ifankahitsika, tena ifankahitsika, satria fantatro loatra ny any Andriamanitra ivavahako, fantatra ary zay matoa tonga eto zay efa vonony zay efa nofanina manokana zay hiatrika olana rahalahy, hiatrika ady ary reo tsy miara-mila tsony ny fiantsonandreo fa commando reo, raha tsy fantatrao. Ny commando rehefa manafika rahalahy tsy maintsy mahomby foana, satria Jesosy miaraka aminay, tsy misy Jesosy manary anay zany, fantatra izany. Mezanay fotsiny zany devoly zany, za aloha dia miteny an'izany, mezaka fotsiny rano devoly, ka tsy devoly koa ny devoly raha tsy manao ny asany izy. Raha antsika eny menimenina voatafihan'ny devoly kely fotsiny dia menimenina mitovy amin'ny Mosesy, zany na voa Mosesy menimenina, aza menimenina tsy manomboka andrano fa manao ny asany devoly, fa ataovy ny asa nampanaovan'Andriamanitra anao. Fa za miteny aminao fa ny commando rehefa manafika, miaramila ny raha lasy ranabavy rehefa manafika ampanaovana akanjo, mba fantatrao ny dikan'iny akanjo iny, le ohatry ny maitsomaitso maramara iny, amin'izay manko izy tsy tazana rehefa manafika rehefa anaty ala. Mila mitafy amin'izany tsika, satria tsika commando an'i Jesosy daholo fa tsy zay rery. Mila mitafy amin'izany ianao androany. Inona mila tafianao androany? Romaina 13:14 fa hitafio Kristy. Rehefa mitafy an'i Jesosy ianao tsy hita amin'ny fahavalo zany, tsy tazana fotsiny fahavalo, ary nakaiza ary izy teo ianao efa tonga ery amin'ny tapiny ery vohitana otry ary tao lasa miliardera nefa zay saika anaka. Zany ny Andriamanitra rehefa mitafy, zany ny Andriamanitra rehefa manomboka mandatsaka fitahinao anatinao. Amara-parana ny anjarako satria tsy maintsy nahena kely ny ora, satria efa taraikitsika nanomana nanomboka teo za androany miteny aminao, tsangana vaza matahotra any, tsangana vaza matahotra any, fa ny Andriamanitra mpiady mahery, Jehova mpiady mahery ny anarany.
fa meo an'Andriamanitra fotsiny voninahiny. Izy miteny meo an Jehovah ny voninahitry ny anarany, miankofa eo anatrehany amin'ny fiangona masina. Meo an'Andriamanitra voninahiny. Mazambanao tahaka an'ilay jerefy tsara ny tenin'ny Maria, tena marana ko azy. Hoy izy Maria atao fotsiny azay asena atao. Rehefa miteny anao Jesosy aza mamaly aza manta dia mandehana fa hitanao fa tena marina aminao ny teny androany dia para zéro ianao dia ny fitahina manaraka anao tsy mialy zany satria Andriamanitra manana malala anao izy satria tiany anao sakaizany anao raha tsika hiary hitsangana anao ny ty hira anankiray ty misy hira anankiray hoe ento miakatra haitsika zany hira zany eo akaikinao Jesosy amin'izao fotoana izao.
Meu janeiro matar me fala e que tava acabando minha Raha afaka mandohalika ianao dia andohalika tena ifona amin'ny Jesosy tsika. Tsy manaiky tsika androany raha tsy vita fihavanana amin'ny Jesosy. Miainga eo amin'ny teboka ohatrany misy atsika, tsy maintsy tafita tsika. Aleo andeha moramora ambany amin'ny feokirana. Vavaka tsika ary. Jesosy a. Indraindray izay ohatry mora kivy zany. Indraindray izay matahotra rehefa mandalo sedra Jesosy. Fa isan'andro ianao nefa miteny aminay. Impiry any teny anao. Fa te ombanao foana ny zantaka amin'ny fanombany reny akoho ny zanany ao ambany elany. Ahoana ianao matahotra. Fa nga ianao tsy matoky ny heroka. Fa io rano eo ampitanao io. Mombanao ary efa mandalo aneo ianao. Ohatrany tsy matoky an'izany teninao zany zay Jesosy indraindray fa matahotra. Mandohalika eto anatrehanao zay efa mifono. Ohatry ny olana ny ngeza be eo amin'ny fiainana efa tsy ianao. Ka mitovy amin'ny Petera zahay. Vari nanjera an'ilay tafio-drivotra sy ilay ranomasina ny safotofoto. Tsy navita mibanjina anao intsony. Fona aminao zay Jesosy. Fona aminao zay androany. Manomboka androany fiaingana vaovao nandehananay. Eo amin'ny teboka oatra nandehananay androany. Fafahony elokay. Mandalo an'izy eto Jesosy. Tsy mitoetreto mandrakizay zany zahay. Raha mba mety anao dia azariny zahay. Fona aminao ny amin'ny tsy fahamasinanay. Mifona aminao zay efa tsy nanamasina ny tenanay. Na metsiny ianao azany nataonay. Menimena eraky ny lalana. Ny olana ny tany sainay maretsy ariva. Fa tsy mba mifalehibeazanao. Mifona aminao zay. Androany zay Jesosy iverina aminao. Anao tahaka ny Zakaiosy. Niheranay daholo ny tsy nety rehetra nataonay. Fiainana vaovao, lalana vaovao amin'izay nandehananay androany Jesosy. Satria ianao no Andriamanitra. Ianao no mpanjakanay ary ianao no tomponay Jesosy.
amin'izao resy fotoan'izao ry havana, Jesosy mihitsy no miteny aminao androany hoe zanako ianao, za no miteraka anao androany. Amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao dia mpandovy ianao ny tena marina, ary tsy ny eto an-tany ihany fa indrindra ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fiainana mandrakizay. Fa raha isafidy ihany ry havako, raha isafidy ihany, raha tsy maintsy isafidy ianao, za manoro hevitra anao hoe mifidiana ny fiainana vaovelona ianao, tahaka ny Abrahama izay nay mifidy. Marina fa samy tonga tany an-danitra avokoa, na i Mosesy na i Abrahama na i Lazarosy, fa i Lazarosy tonga tany an-danitra niaraka tamin'ny fery, Mosesy tonga tany an-danitra niaraka tamin'ny fantrany, fa i Abrahama tonga tany an-danitra niaraka tamin'ny arembe vavany ainany teto an-tany. Androany, raha mba sitraka ao, raha mba mety ianao, ianao mihitsy ny mila manonona ny ara-bolanao eo anatrehan'Andriamanitra. Andao mba hitondram-bavaka ny ara-bolanao tsika, tseny ny andohanao iny soratra masina, fa ho lehibe indrindra ny hafaranao. Aza manary havako ny amin'izay mety ho teboka ianganao, ny amin'izay mety ho vola eo am-pelantananao, ny amin'izay rehetra mety hapetraka Andriamanitra ianganao androany. Matoki fotsiny, aza manahy ianao fa zanak'Andriamanitra ianao, asany tanany ianao adidiny ianao. Mety ianao le tena manao fandrarana mihitsy, mety ianao le manomboka manokatra zavatra ianao amin'izao resy fotoan'izao, fa ndao haintsika ambavaka eo anatrehan'Andriamanitra. Mahisy loharano mihitsy, loharanam-pitahina avy amin'Andriamanitra hirotsaka eo amin'ny fiainanao, ahafahan'Andriamanitra manokatra lalana ho anao. Samy mivavaka androany, mety mpiasa teny ianao tsy fantatro, mety mpanao asa tanana, mety mpandraraha ianao, ndao entiny eo anatrehan'Andriamanitra izay rehetra ianganao androany. Efa nenga tamin'ny fibebahana ianao teo, efa ren'Andriamanitra ny fibebahanao, fianao mihitsy androany ny ilain'Andriamanitra mitondram-bavaka, mitondram-bavaka izay rehetra tianao iangana eo amin'ny fiainanao. Tonony amin'ny alalan'ny vavaka izany. Sotranao izay Jesosy, menao anay izao fotoana fahanay, manombo ny nofinay eto anatrehanao, manombo ny filanay eto anatrehanao, ary mino izay fa efa nentinao zany Jesosy. Fa androany kosa mety izay mba miantoraka eto apototry ny azo fijalenao, tsy manana teny ambarabe zay Jesosy, zay anananay nomenay anao tahaka ilay mofo dimy sy azan-dranondroa. Mety finoana ny anananay, mety vision ny anananay, fa mety vola mihitsy ny eo am-pelantananay, fa mety tsy ho ampy hoento manana Jesosy. Ianao le nampitombo ny mofo dimy sy ny azan-dranondroa, navoky olona tsy omby 5,000, ianao androany no angatahako, amangy ny sambatan'olona zay tonga eto amin'ity toerany ity, ary ampitombo ny am-pelantanany Andriamanitra, ary indrindra ampitombo ny fiarikarenany. Sotra betsaka Jesosy, matoky a Jesosy fa na iza mba nanonona vavaka teto anatrehanao androany, tamin'ny alalan'izao vavaka izao niaino azy ianao ary mamaly vavaka, ary ny anjeliny hoe firanao miaka midina sahady mitondra ny valim-bavaka ho an'ny tsiraray avy. Sotra betsaka Jesosy, hoenty miakatra ny fiainanay Jesosy, hoenty miakatra ny fiainanay. Sotra to ento miakatra afaka mitsangana amin'izay tsika anentina
Eto miakatra sotra Jesosy mino zay androany tsy janona eo amin'ny teboka ny angana fotsiny fiainana mpanomanao reto hita ny fananao androany fa miakatra ny fiainanao sotra Jesosy ianao n'Andriamanitra may manao mihoatra sotra Jesosy asandrato ny feonao ento miakatra ao sotomy ao Jesosy dia hoento miakatra ny finonao aoka hiakatra ny finonao androany aoka hiakatra ny finonao androany dao tsika veritsika farany mafy zany ataovy mafy ho an'Andriamanitra aoka hiakatra ny finonao a tanteraka tokoany zany ho amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina teka mafy ho an'Andriamanitra tsika ry havana te hafa mafy ho an'Andriamanitra aza metsara velatsy mihitsiny iza natsapa atsakany tanana zay natsapa mihitsy hoe nanomboka niakatra zany moralina zany nandreny tenin'Andriamanitra tena raha tsy natsapa ianao aza mitsanga aza manangan-tanana teo ambony tsara ny tanana fa androany ny départ zéro anao dia akarina aloha moralina anao dia akarina ny finonao mba hirehitra amin'izay tsika eo am-panompoana an'Andriamanitra sady zany miorakora mafy ho an'Andriamanitra mirehitra amin'izay anao manomboka androany hirehitra sa tsy mirehitra mirehitra sa tsy mirehitra mirehitra sa tsy mirehitra zay mirehitra tsika rehetra Itenan Jesosy Metsy mirehitra mamay vaiza Itenan Jesosy Metsy mirehitra mandraky zaiza Itenan Jesosy Metsy mirehitra mamay vaiza Itenan Jesosy Terra façon de tilasa Terra façon de tavela Somalaina Terra faça vela Mesulike Itenande sociawe Itenande sociawa Mesulike Mesulike Itenande sociawe Itenande sociawa semreta de tanteka teka reta mai fai Sai somente vunaniwe Itenande sosi Sai somente canso madio Itenande sosi Sai somente vunaniwe Itenande sosi Sai somente canso madio Itenande sosi Sunika no to vitaiza Tiru no karakarana
Tsy lasa tsy ilaine izay voataitra fidioany izay ilaine mesolike mesolike Kitchenan Jesosy awe Kitchenan Jesosy awa mesolike awe mesolike Kitchenan Jesosy awe Kitchenan Jesosy awa Yamina Sambi miambina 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 Yamina Bene besat svene Funa besat svunna Mambal mafi Funa besat svunna Yo Ay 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 Out of my fonte kawan Jesus Hande sati hande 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 sati hande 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 Mredo sati mreita Breita Breita Mredo sati mreita Yo Here Mesulike Mesulike Kitchenan Jesosy awe Kitchenan Jesosy awa Mesulike awe Mesulike Kitchenan Jesosy awe Kitchenan Jesosy awa Kitchenan Jesosy awa Kitchenan Jesosy awa Urakura kama fon'Andriamanitra Voninahitra leo an'Andriamanitra reriany Haleluya Masina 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 Jehova tompony maro Enky ny voninahiny tany rehetra Petraka isika Ao tsara ve? Tsy hoe fomba fiteny fotsiny ty fa zay mihitsy ny tena marina na tianiza na tsy tianiza tsy tahaka ny nidiranao teto no ivoanao eto niditra teto ianao malositra azafady raha diso zany miditra eto ianao malositra niakatra amin'iny toatra iny mbola tena lositra tsara mihitsiny niandra lesonao koa vao may tena lositra tsara mihitsy ny tena loso ty ody fa mivoaka ianao eto ho fenon'Andriamanitra ny heriny amin'izay vehivavy lehibe sy lehilahy lehibe matanjaka amin'ny fanompona eo amin'ny départ zéro fa tsy misy fetra ny fiafaranao amin'izay manomboka hatreto miakatra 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 mialatsiny fa misantatra ny landro tsika ho fiteniko foana teo marina fa eo akalivary le famonjenatsika mikalivary fa tsy haiko na mbola mikalivary any na tsy mikalivary tsony ety aloha dia ataovy mihitsy mikalivary fa rehefa any fideranany any iorakoraka ny any tsy maintsy mazaka miorakoraka ianao ety ianao rery mampibebe ny an-danitra any raha tsy mazaka miorakoraka ny anjely rehetra miorakoraka ianao ka tsy maintsy miorakoraka didao isantatra ny lanitra miorakoraka maty mibolina atsaka ny tanana zay mba nareo mivady ny tonga eto nareo mivady ny tonga eto nareo mivady ny tonga eto zay dia raha eo akaikinao mihitsy ilay vadinao dia mba raiso ny tanana dia mba miara-mitsangana nareo mivady mba mampiseho hoe zany ray manambady zay kosa
ianao no tsy hitondrango teka mafy be hoany nitondra vady eo atsakany tsara eo tsy mipetraka ilazany ianareo mitsangana rehetrarehetra eriariny ery fa efa mandeha ny sary sy feo ao ambany raha mety aminareo fa raha tsy mety aminareo fa mijoro eo ihany nareo ho atanjahan'Andriamanitra nareo tsy ho reraka mandrapitapitra ty fotoana ity eo ihany nareo dia mba mifampisakambana kely raha mba mety eo moe dia mba jereo masony izy zao manko le dikany aleo ilendalenda le tsy nitondra vady eo tahaka izay netiko ihany dia zao zany mariazy nareo zany androany zay tsy nitondra aloha dia eo ny raisiny eo ry ramsea mameo izy hay Ichuchuni fiti Uwabasi Winajamanisha Wirukuverisi Ameruveruku Kaifanay tiretulundrua Na tiretulundru Fayumpu piainana Fayumpu piainana Na inna miseho eto an-tany miseho eto an-tany emonona ifampitantana fitiavana tononay Jesosy tonian'ilay Jesosy ivavaka ho an'ireo tompovady izay mitsangana ireto isika sotranao zay Jesosy satria mbola nisy tananao niazona ho an'ireo tompovady izay mifamina mifampisakambina amin'izao andro ny fifadikanina izao zao manambara fa Andriamanitra ny filaminana ianao ary tsy nisy ny filaminana tsy tonga teto ireto tompovady reto fa na ireo nandeha rery teto na ireo mijanona tany atokantrano tany androany dia namafiorina mifankatiavan'ny mpivady ianao Andriamanitra dia tanterao zany araka ny habe ny famindramponao amin'ny anaranao Jesosy Tompo no angatahana izany vavaka izany misaotra Jesosy amen petraka isika rehetrarehetra andao hiteka mafy ho any Jesosy ary ataovy mafy ataovy mafy mety gaga angamba ianao hoe ahoana ary nanjary nisy orakorako ohatran'izany ko zany ny alehetiko oraky mimpandresy zany départ zéro ka miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy ary dia fanomonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika tsy raray avy ho anareo izay mijoro eny arina eny dia misy seza anankiroa efatra enina valo ireto mahazo makety aloha ity ianareo dia raha ohatra moa tianareo ihany mijorojoro eny inona moa maharatsy an'izany efa samy départ zéro ihany nefa fahalalako azy efa tsy départ zéro tsontsika izao fa efa lasainy antenatena antsika raha fahitako azy satria vao niala tany an-trano ianao dia efa tany ny départ sa nisy nanidina tonga taty tsisy nanidina tonga taty fa tena départ avy ny atokantrano tany dia mba hasorona daholo ny zavatra mipetrapetraka amin'ny seza fa ny seza tsy azo ametrametrahana zavatra ny olona zao manao départ zéro fa tsy reny entanareo mipetraka enireny ato zany misy seza anankiray ato
mbola misy ihany aty aloha ty mahazo mandroso ianareo e. Ato mbola feno andray reto seza miandry olona. Ny ary mijoro fotsiny seza ato miahaka miandry olona. Ny seza indray ato manao départ zéro. Mahagaga. Ato mbola misy anankiray a, sa misy olona eo. Nakaiza le olona. Ay lasany ambany. Ato ay reto mbola misy seza lavalava ihany koa a. Mbola azo ipetrahany reto. Ny seza indray manao départ zéro ato. Tsy rariny a. Le entana zany mba halana kely amin'le seza fa alohan'ny olona hipetraka. Eo ka, aza lefa lavitra fa eo. Tiako mbola misy, mbola mahazo mandroso ianareo reny fa mbola misy seza ihany ato. Mandrosoana reo ohatra tsy menatra makaty aloha, inona moa tokony hamenatra anareo ao? Olona maika andrombaka valimbavaka ve dia menatra? Miazaka za manao départ zéro ianareo makaty aloha, mamonjy seza mamonjy valimbavaka. Afaka didy amin'ny seza ako fa nampandrosola tsy nety mipetraka raha izao zavatra ataonareo. Mbola misy seza toko mbola malany olona 9 so dia maika hody ary ireo olona ireo mahatonga tsy mety makako ty. Fa nga isy hijanona eto ato angazo atoriana hody daholo rehefa avy départ zéro eto. Eny ary a mbola malany olona 12 eto. Na lehilahy na vehivavy afaka makaty e. Rehefa tsy fantatrao ny tenanao dia anontaniana eo akaikinao hoe za ve lehilahy sa vehivavy? So tsy izay mampisalasala tsy akaty aloha ty fa eto malalaka eto. Miala tsiny azafady amin'ny fitenenana, misy tsy malala ny tenany ane ireo olona fa dia départ zéro hono e dia tonga fotsiny. Zay mbola misy olona 4-5 aza mbola tonony aty a. Atomboka ity resaka ity satria efa lasa ihany koa ny fotoana. Ny androantsika dia araka ny fananentanan'ny pasteur Miro teo a, eo an'ny mpivady rehetra. Soran'Andriamanitra tonga eto nareo mivady ary tena fifaliana ho anay mihitsy manaritavanareo eto a. Ny amory vadiko dia tonga eto izy fa tsy afaka nakanaka teto izy fa dia natao distance zany ny anay ilay fisakambinana teo dia any an-trano manao azy. Ka zay le izy misy soratra masina zay matsy any amin'ny Amosa 7:2 ngamby izy raha tsy diso manao hoe ho tafaradalana vanondroa raha tsy efa ny fanaiky. Matoa ny olona anankiroa tafaradalana dia nisy inona tao? Nisy fifanekena tao. Hitanao fa voasakambina ny lehilahy le ramatovadina dia tsisy fandavana mihitsy hoe mialahy fa mamenatr'olona, tsisy an'izany teo satria izay mihitsy le olona anankiroa mifanaiky mba ho tafaradalana izy. Ka dia mirary soanareo mpivady rehetra zay tonga eto. Sasa zao tehiteny tahaka izay ny eto hitatiany anahy mba hahatratra amin'ny farany zany fanambadianareo zany a dia mbola ho tokantrano irian'olona fa tsy anir'olona. Ho an'izay mbola mitady zanaka moa dia mahazahozy zay irina. Ho an'izay mitady zafikely a tongava soa araka izany a. Fa na izany na tsy izany ho tsofina rano koa ny tsy manambady. Misy vehivavy ake mitady vady zao tonga eto tsy ampanangatanana. Isan'izany nareo izay memereo. Fa misy lehilahy koa eto mitady vady ary za mino
fa ity andro anankiray tya ny ona ny lehilahy sy tsy manambady sy vehivavy tsy manambady. Ho an'izay mino an'izany zany dia ASVM izy rehefa mirava. Mazavaiko ny dikany ASVM fa so mampiady hitondra vady fa zay efa manana kosa dia hajao zay anananao. Aza mieritseritsy ny amin'izany tsony a fa andeha no départ à zéro itsika rehetrarehetra. Ny atao hoe départ à zéro zany dia miverina tamin'ilay fitiavana voalohany. Tsy fantatro na firy taona ny vadiny nareo nitsangana tereo fa ny anay moa zany efa tena 7 taona lasa zay. Zany nefa somaro fa zay mbola jeune a. Mandaika kosa raha milaza anay ho antitra zao paozinay zao e. Be felonina nareo raha zao ny olona antitra. Na dia 7 taona ny vadina azy. Ary dia nafinaritra tokoa tamin'izany 5 taona zany tamin'ny 2 taona lasa fa niverina teo amin'ny alitara iray zay a na masinina indray 5 taona ny fanambadinay. Tonga dia tany ny vadinao anao zay tsy nitondra vady eto. Andao hiverina indray tsika départ à zéro a, hiverina amin'ny alitara indray. Ho heverina indray ny tenin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Ino ilay tenin'Andriamanitra tamin'ny voalohany? Na dia nono maro aza tsy mahavony ny afo ny fitiavana. Fa saika maty ihany le izy indraindray. Atao fanomboka seho an-trandrinao a. Fa saika adino ihany zany indraindray. Ireto teleto no mitoetra amin'ny finoana ny fitiavana ny fanaterana fa ny fitiavana lehibe indrindra amin'ireo fa saingy ny eny zany fitiavana zany. Mila miverina départ à zéro mpivady rehetra. Samy mijery ny vadina. Andao hiverina départ à zéro tsika hoe. Aza mijerijerena fina mijerijerenao aza mijery ny anatsy. Ahoana fiverenana ho amin'ny départ à zéro ho an'ny mpivady dia tsotra ihany. Tsy hiverina ifampikoty indray a mialatsiny amin'ilay fitenenana fa andao hiverina amin'ilay tenin'Andriamanitra nandrenana ilay tokantrano. Mba saintsain'ny mpivady ve zany tenin'Andriamanitra nandrenana ny tokantranony zany. Mbola mitoetra tsara ve ny mpivady ao anatin'ilay vato fototry ny fanambadiana kristianina. Mbola ho tsara ve ny mpivady. Sa efa natakany rangahy telefônina ka manontany raha matomana hoe inona ny loka rangahy zay ataonao eo sady etsy ihany izy amin'ny telefônina. Ataoko trondro tsy maninona eo am-pinanana vao metraka fanontaniana fa inona ho ny loka. Misy mpivady ane mpivady tsy mahay miaina. Mpivady manina tsy mahay miaina. Fantatreo ve dia zany mpivady tsy mahay miaina hainy mihitsy miresaka amin'ny olo-kafa. Ary zay no nahatonga ilay mpivady nasiana ny sakambona teo fa mba hitsakambina ny olo-kafa. Fa rehefa mivadina izy tsy hainy ny resaka sy mitaky ny sakambona amin'ny vadiny. Zany natao hoe mpivady tsy mahay miaina. Ka rehefa tsy ho sakambinao ny vadinao a dia efa misy olona vonina ny sakambona azy. Zay no nahatonga lira hoe lasa ny vazaha vadiko. Misy vazaha miandry any ary ny vazaha tsy tia ratsy vola manambady ka tany ny azo fa sarotra mila. Nasaina nangatana na mpivady izy a dia nisy nanangatana fa tsy eo kaiky ny vadiny. Aiza vadinao madama? Tsy jery anao fa soadozanao za foana jerijery amin'ny pastera. Any ariana any izy mba jerijery eo ihany. Hiverina indray tsika mpivady rehetrarehetra any amin'ny loharan'ny fanambadiana izay namorona an'Andriamanitra azy tamin'ny voalohany. Hoy ny soratra masina any amin'ny Genesis 2:2 hoe tsy tsara raha irena lehilahy
fanaovako vady sahaza ho azy izy. Ny vady zany dia nataon'Andriamanitra ho sahaza ho an'ny lehilahy. Ka misaoran'Andriamanitra meny vady sahaza ianareo lehilahy. Tiako mba hitsangana kendra-mandelo satria ohatrany teteny amin'ireo mpivady mihitsy miala tsiny mampisangana mpivady. Azafady indrindra tompoko andao mba mitsangana mpivady. Toniko afaka meketsika raha hoe te hitsangana iaraka vadinao ianao hoe tsy maninona. Sa i vadinao hiakatra makaty? Aleonao makaty satria ny lehilahy efa mena vady dia mba tiana lena tahaka matsy. So azafady ray aman-dreny so dia misy tsy mahafantatra vady tony eto amin'ny FPV Tanànandrano matsy dia mba tsara mampitsangana azy mpitiavana mihitsy tsy maina reto anoloana eto hoe mahafinaritra be Andriamanitro faonandreny nanjary nanao an'izany nareo hatramin'izay ve rangaha tsy nanao an'izany dia akehitriny ve ho départ zéro aseho vahoaka ianareo dia manjary hafiafy dia aoka ifampisakambina ny mpivady ireo. Tena ho ataontsika pratika angely izy fampisakambina mpivady. Tsy maina raha fampiontakondana kely nareo hoe mety daholo zany. Andriamanitra ahoana ny fahitantsika mpivady rehetra tonga eto ao tsara dia inonao koa rehefa tonga any an-trano dia ataova ohatran'izao dia ao tsaritsika. Izy zany no vadiny tony FPV Tanànandrano reniny tehaka ho azy satria mety misy tsy mahalala azy rehetrarehetra. Sotra tompoko dia miangavy antsika mpivady rehetrarehetra mba hanana an'izao toetra izao isika any atokantrano any. Mba hanana an'izao fietsika izao tsika any atokantrano any satria hiverina indray amin'ilay teboka zéro. Ny teboka zéro matsy dia fanombohana. Ka mety efa lasa lavitsika dia adinodino ny fanombohana dia hiverina indray any amin'ny fanombohana isika rehetrarehetra. Dia manentana antsika aho avereno ilay tenin'Andriamanitra tamin'ny voalohany izay nahatonga anareo mivady hilahatra tahaka an'izao. Tamin'izany mbola tovovavy kely sy tovolahy kely. Enona izao koa azy. Izao kosa ve dia mbola tsy tovolahy kely sy tovovavy kely. Ahoana kosa fahitanareo izao ve? Nareo zao tovolahy sy tovovavy fampijery fampijery ange nareo hoe zao dia makaleo anao ve mijery ny vadinao io? Sanatria isy teny ve zao ve sisy ianao? Pratika ny antsika dia mba ataovitra io vadinao rehefa tonga any an-trano any. Teneny ny vadinao ry lehilahy isany mbola tianao dia teneny koa vadinao ry vehivavy isany za koa mbola toraka izany. Dia samy manakimpy ny masony isika izay tsy nitondra vady. Azafady tompoko akipy masonareo izay tsy nitondra vady. Tsy mila mangala mpijery aoka mba hiondritra daholo afa-tsy za rery nijery andry zareo eto satria ho départ zéro androany. Azafady. Misy menatra hanoroka ny vadiny matsy eto zay ny tena olany. Ka dia miangavy nareo tompoko aoka mba hanondritra ny lohanareo izy tsy nitondra vady. Ny feo amin'ny fotsiny ataoko heninareo fa zavatra ataon'zareo aoka mba tsy ho hitanareo fa aoka nenina zay tsy nitondra ny vadiny teto eny ary. Dia andeha mba asehontsika ary zany atao hoe départ zéro zany ho an'ny mpivady rehetra amin'ny alalan'ny oroka. Misy miady varitra mafy sotra tompoko. Zany ve le tamin'ny 20 taona lasa zay ve le tamin'ny 15 taona lasa kitsevitsevoka kely ohatran'izany ve le izy nefa tamin'ny mbola mpifankatia tsotra adiny ray ao ihany ny fanorokony koa tsy mahalala menatr'olona saingy ankehitriny rehefa départ zéro ve taminareo mpifankatia tsotra ve dia zany ve ny fifandroanareo nefa sika départ zéro. Mba atao miramina kokoa zany le izy mba ho hitan'ny olona rehetra.
Mahafinaritra Jesosy io mahay mampifankatia mpivady rehetra. Mahazo toerana tompoko a. Sotra ray aman-dreny napaka rehetra tamin'izao alitara. Teka mafy ho azy rehetra tsika menakavy. Tsy spektakla izao na fampisehoana fa famerenana indray hatramin'ny voalohany na dia fifankatiavan'ny mpivady azy. Ary zay moa ny anjara menanay hoe avereny indray amafisy indray fifankatiavan'ny mpivady a, fa ny mpivady kristiana indrindra zao a no tena manahirana ny tokantrano kristiana ary manahirana ny mandamina azy ka dia andeha hiverina amin'ny loharano voalohany izay namoron'Andriamanitra ny fanambadiana. Tsy tsara ozy raha irera lehilahy fanaovako vady zaza ho azy. Koasakasaka izay efa manambady indray mieritreritra ankehitriny. Hoe iza marina moa ty vadiko ty? Avy amin'ny Jesosy marina ve ty? Efa efatra ny zafikely, mbola mametraka izany fanontaniana izany indray. Avy amin'ny Jesosy marina hono ve izy io? Zanakiza hono izy ty. Nefa tamin'ny anatitra voadiondry hita tsara zao ny ray aman-dreny io. Saingy efa taty amin'ny taona maro dia mipetraka iray fa tena zanakiza hono io. Andeha hiverina hatramin'ny voalohany mihitsy ka mpanambady rehetrarehetra. Fataro ny itiavanao ny vadinao tamin'ny voalohany, izay tsy napahita tory anao, tsy natafandramandry anao. Ny lehilahy tsy nahita tory, vehivavy mivady mandry fotsiny retraniny any, te hiona, te hiresaka, te hifamihina. Za tsy te anontany hoe vina zao no mifanoroka fara ny mpivady, fa teto moa dia niterena mihitsy teo fa dia tsy haiko hoe ve ny voalohany no tsy fantatro. Nanay mivady voantseo maraina. Ilainao fitezan'ny fitiavan'ny mpivady zany tompoko. Ilainao fitiavan'ny mpivady zany. Ary raha tianao avozina fifankatiavan'ny mpivady dia tsy misy afa-tsy miveverenana tamin'ny voalohany ihany. Inona ny tiavanao azy? Fa nanina anao ny tia azy? Nefa vahoaka be ireo no faneresereteny tontolo rehetra teny. Fa nanina ny masonao no tsy patatra amin'ny anankiray iny? Izay fomba ny tiavanao azy tamin'ny voalohany izay avereno. Fa raha tsy izay ny tafaverinao dia mangatsika ilay tokantrano. Maina ilay tokantrano? Mangatsika. Ary rehefa ny tokantrano mangatsika dia mangatsika na ny fidiram-bola, mangatsika ny fahasalamana, mangatsika ny fianaran'ny ankizy, mangatsika ny asa aman-draharaha, mangatsika daholo ny ao an-tranon'Andriamanitolo satria ilay mpivady mihitsy ny efa mangatsika. Ka andeha ho averina ao afanaina indray. Ahoana ny fanafanana azy? Dia fiverenana tamin'ny voalohany mihitsy, tahaka ilay fankatiavana tamin'ny voalohany. Fa raha izany ny tafaverin'ny mpivady rehetra ho sambatra izany tokantrano izany. Ary izany ny tombony ho anareo mpivady izay tonga teto. Ny anay hoe efa nalefanay mialoha e. Izany ny tombony hoe mpivady izay tonga teto. Efa tsy départ à zéro intsony nareo zao. Fa efa ilay nafenina tamin'ny olona mihitsy ny efa hitan'ny olona teto. Ka noho izany, ianareo lehilahy tiava ny vadinareo. Asaina maninona hono lehilahy? Asaina amin'ity ny vady. Ianareo vehivavy maneke ny vadinareo. Tena tia ny vadiny ve ny lehilahy? Ary manaitra ny vadiny ve ny vehivavy? Amin'inona naneke ny vehivavy ny vadiny? Ary amin'inona ny tiavan'ny lehilahy ny vadiny? Zany hoe mahatonga mpivady fanao loserina rehefa mandeha indraindray. Misy 10 metatra ny elanelany. Ary zany tsy dia rahako loatra mivady satria tsy arany le fandehako. Mba tsy tenenany olo hoe fa naninona ry pasteur Mahefa ny tao fanao loserina satria tsy arany le fandehako. Za ma tsy mandeha 90 km à l'heure. Izy 22 km à l'heure, mbola 70 km zany tsy arany tja. Tsy arany. Ka ny mpivady zany rehefa mandeha
raha mitovy ny fandehany dia tokony ho tafaraka foana ny mpivady fasakasaka zay tsy nitondra vady aloha androany mba eto ihany eo amin'ny manaraka mba ho fitezana zany ny fitiavana anatin'ny tokantrano sy famerana zatra ny voalohany a dia miankina ny mpivady ihany tsy fantatro zay nitiavanao ny vadinao aloha e fa niany nitiavako azy a dia tsy ola zaiko antanio aho rehefa mirafa fa raha voatahirinao nitiavanao ny vadinao tamin'ny voalohany tsy manao tsinitsinina an'io ianao ary tsy manaratsy an'io ianao ary tsy mandroko an'io ianao satria tadidinao foana le nitiavanao azy tamin'ny voalohany ao ve nareo efa départ firy tsika izao mbola isyteny mbola départ zéro zany zay zao inona hono zany tsy fantatro mihitsy raha vavy a za zao tonga eto fotsy dia tsy fantatro zany angamba efa tsy départ zéro tsony zao ary efa miroa ambin'ny folo latsaka zao ve mbola départ zéro ihany fa farafaratsiny efa misy zavatra azo ety namody sady atreto ka milaza aminareo mpivady rehetrarehetra ny manambady aza misaraka zay mitady vady mahazo zerina ary raha ihany koa tedavina fa aza mitady mihoatra an'izay zay efa manana aza manao zay sarahana fa tany mafy zay anananao mba tsy hisy haka ny vadinao tiavo ny vady ire olona ajao ny vady karakarao ny vady kolokoloy ny vady safosafoy ny vady tambatambazo ny vady anao virahira ny vady fa tsy isak'izay mira dia zao hoe fomba ny lehilahy manam-bolona mampijaly vady iza laza taminao fa tsy maintsy mampijaly vady rehefa manam-bolona ny lehilahy ary zany mahatonga ny mpanambady mora misaraka satria zany ny ouverture ataony amin'ny espasy dia mitsinjaka izy mivady tsisy heritaona akory a paster miala tsiny nisaraka izahay fa nisaraka naninona kay le hira mihitsy nefa teny amin'ny voalohany nefa nyteny hoe fomba lehilahy manam-bola mampijaly vady azadino fa ny olona manambady dia zan'Andriamanitra toetra amin'ny teny izay ny safidiny fony izy nanambady ary zany maharatsy ny teny sasany tsy izay mahafinaritra fa zay omeny ny tompo anao zany no entina raha ohatra hanambady hofofoko vadiko mandrakizay ianao iza ny laza taminao fa hanambady mandrakizay ianao tenen'olo le vadinao tsika tsy mpivady mihitsy rehefa tonga any an-danitra hoe sa misy hanambady rehefa tonga any an-danitra tsisy fa hitovy amin'ny anjely daholo tsika menakavy noho zany tsy mandrakizay ilay izy fa mandra-pahafaty ihany fa rehefa maty dia hitovy amin'ny anjely daholo isika rehetrarehetra ny fitiavana dia manarina fahotana maro ny fitiavana dia maro-po mora fanahy tsy miavina tena zany ve ny mpivady ao an-tokantranao ny mpivady dia mandefitra amin'ny zavatra rehetra nefa toa misy ihany mpivady mifamono mifandratra atsangano ny tanany zay lehilahy vonono ny vadiny hoe tonga eto azafady manangana tananay ro lehilahy fa tonga dia voantsongo fehana fa iny matsiny tsisy pahita fa ny aty tazan'ny olona ihany vehivavy mamono vady jesosy io ny vonoany ramatoa ny vadiny ny vady tompoko dia tsy natao vonoana
fa natao inona ny vady tsy ho velomina fotsiny ko ina-potsiny ko ina-potsiny ko nataonareo vehivavy ka ianao tsy vonoan'ny lehilahy fa ny vady dia natao hiara ifamelona ary misy vehivavy brital mamono vady ngeza loatra angambany ka fatifateno ihany ny vady rehefa aka vady ry lehilahy fa so amonony ianao io maty ianao manjake betaka ny tsara betsaka fa tsy hoe tia ny vavetivety dia tia no alaiko adoboka indray mandeha na ve vonjeo araka izy ny ankizy ko matahotra lasa hitsara ny adinareo vady nataon'ny ankizy eo an-trandro dia ataon'ny ankizy tantara manao hoe novonoiny nenina itao dadanay ka dia lasa nitomany izy andehody any amin'ny reniny le rangany ray ony andehody any amin'ny reniny fa vonony ramatoa nefa ny Genesis toko faharoa ny fahaefatra amby roapolo dia hoe andaony raisiny reny le lahy dia hitsambana amin'ny vadiny ka mipetraha tsara tompoko zaho zao fito amby roapolo taona ny vadina fa tsy mbola nikasy tanana ny vadiko ia namono azy na indray mandeha azy io izy io aza mitsangana io fa hataniny olo rehefa mirava satria ny tanana tompoko rehefa lasa indray mandeha dia tsy mijanona tsony io fa sady manafosafo io mamelaka tahamaina ary zany ilana fitandremana ny vady tsy natao vonoana fa natao hiaraka ifamelona hibebaka matsy ny lehilahy rehefa avy eo izay namono vady sy ny vehivavy satria izay ny mahadepara zero atsika mba tsy famonoana intsony raha mbola misy anankiray ao anatin'ny tokantrano araka ny voalazan'ny Korintianina faharoa toko fahavalo mbola manana fandeferana tsy rava io fa matoa io rava ny mpivady mihitsy tsy mahay mitoetra anatin'ny tokantrano izay alehany ihany alehany ary nahita anankiray andray mandeha korotana izy mivady nanino izy mivady hoe raha mahino tsara nareo ny korotana efa vaorina ny etan-dramatoa andeha ody rangamy siditsidiny eran-trano inona ho aty ataonareo mivady andeha ody hono izy aleoko ranga andeha ihany fa tsy sisy lalana io a nefa hatramin'izay niaraka teo ihany zao ve ho any vahaolana farany andeha ody nareo andeha ody ianao andeha ody dia ahoana ataoko izy kely zay alehandreo zay le mpivady tsy mahay mipetraka zay alehandreo ny alehandreo tsy mety ho azy ao inona aty ataonareo aza manao an'izao ianareo fina koa moa nidiranao amin'izany za tsy miditra ho afa mba miteny fotsiny aho fa inona koa moa andrareko an'izany zanke tsy miraraha an'izany fa miteny fotsiny aho ka raha azo arana dia arao a rehefa tsy azo arana dia ndana soavaty zany fa inona ho ah le olany zao le olana tonotono le rangahy zao le olana dia niteneniny te le olana tsy ho teneniko le olana fa ny vahaolana no teneniko fa so ianaranareo ny an-trano io le lazay pastera ary nisy anto matoa izy niteny an'iny tratry ianao zao ka tsy ho lazaiko le olana fa ny vahaolana ny teneniko te dia hoe miraisa saina mivavalo fa so dia sanatria anankiray tamin'ile ono maro tamin'ny fanambadiana no antony zao satria anao ny safidy ena dia ny ono maro azy zay no antony efa tany amin'ny 12 taona 13 taona lasa zany zavatra zany zay no antony pastera ay zao lazaiko nareo a ny tenin'Andriamanitra tafanambadianareo tsy mialo ao tokantranonareo ny mandra-pahafatinareo ka so sanatria zay no antony zao zavatra zao alamino aloha rehefa natao teo le dinidinga sy nresadresaka dia ny fanaikany izy mivady dia ny borandra mato moramora ny entana dia rangahy lasa tony dia tony le safoapoaka sady mamoa varavarakely manakatona voina ny ilany dia akatona ny ilany dia io nampifandimbiasiny eo manala ny fonony izy zany
za ty tenanareo rehefa tezitra tompoko dia le telefony an-tany anakapoy amin'ny tany fa za mivady ny kitikitiana fa iny mbola azosoloana ihany. Zay ve le olana? Zay le olana. Eny ary hivavaka tsika mba hiravana izao olana izao. Rehefa natao mivavaka nitomany le ramatoa ao anatin'le ranomaso mihitsy. Maso moa zany efa bongo be ny alina tontolo satria fizay zany le zavatra hitranga eo dia ao anatin'le vavaka nitomany le ramatoa. Rehefa vita ny vavaka dia samiratra teo zay dia niravina ny ady, nivorahana netana ho averina amin'ny plasiny tsirairay avy, hiverina départ zéro fifankatiavana izy mivady na dia efa 3 aza ny ankizy nitakoko teo ampovoan-trano. Dia hoy ny fiteny malagasy hoe zaza fito tsy mahafetrano. Fitenin'ny malagasy olona ivonina isaram-panambadiana zany. Fa amin'ny kristianina tompoko lahy sy tompoko vavy, mialatsiny ataoko tompoko lahy sy tompoko vavy. Sy ny tena mbo manao kabary kely ihany, raha te haka anay dia maka. Indrindra amin'ny fanambadiana. Any anay raha vehivavy bevoka nangatana azo mbaniny zanany. Rehefa niravina ny tantara te dia inona moa ny isaoranareo mivady? Tsisy antontolo isaoranareo raha izaho manokana. Tena mbava nataoko teo dia efa niravina zao dia mipetraha tsara amin'izay. Dia amin'ny fomba mezinezina io ilazana ny vokany ankehitriny fa efa lasa pastera izy mivady. Tsy hoe za akory ny dia naninona tao fa za rehefa saika andeha nahita ny fahakiviana satria ny ankiray mivintra ny ankiray tesy ny ankizy mitakoko. Fa misy teny iray mbava tiana apetretana amin'ny mpivady. Tsy izao mihitsy ny namoron'Andriamanitra ny fanambadiana fa ndao hiverina hatramin'ny voalohany indray. Te hitodika amin'olona manambady rehetra zany sy anareo izay mivonina handeha hanambady. Atsangano tana izay mbola tsy manambady aloha tonga eto e, azafady ho an'ny lehilahy fotsiny aloha. Ataovy ambony tsara zalahy nareo koa ohatra mbola tsy vonina mihitsy a. Zeny atsangano tsara e, tsy tanay tsara zeo. Nareo ve efa vonimborina ny anambady mitaditady vady? Mbola tsy eo, mbola tsy programa mihitsy, mbola tsy départ amin'izany mihitsy. Ary atsangano ny tana vehivavy mbola tsy manambady. Ataovy ambony e, hitan'ny tompony eny misy anjely mijery eny eo ananinao e, eo ihany dia efa mifanandrifa eny ny tanan'ny anjely ato makato ny ary makatsiny aty makaty. Tsy hainareo ve zany paika ifanamasony ika tsy miteniteny foana e. Ho hitanareo zany rehefa midina amin'ny tohatra eo nareo fa hanitsaka ny tongotrareo izy. Dia tsy maintsy hijanona nareo ka metraka fantaneo inona no antony. Dia hiteny izy hoe zaly nanangatanana. Départ zéro zany anatiny an-trano fa tsy nentina azo vady mihitsy hidina eto izy raha riva izy hanitsaka ny tongony dia tsy maintsy hijanona izy hamatatra le nanitsaka ny tongony hitondra vady mody zany olona zany. Vitsivitsy no nitehaka satria tsy mihevitra hitondra valim-bavaka ody. Zay ne tsy miteniteny foana e, ary tsy manala azy tro na hoe ty ampimenareo fotsiny ilaina ny mime. Ary zay tsy mime amin'izany ndana mody sina natao eto. Zay tsy mifaly amin'ny fiainana, tsy mifaly amin'ny fahatanjorana dia olona tsy mba mitsiky mihitsy izy, tsy mety mime mihitsy izy. Dia arabain'ny olona izy ny an-dalana manao na ry dadabe sy nenibe. Dia dadabe sy nenibe ahoana zaiko ny zanakaiza vao 7 taona ny voalohany satria tsy ao anatiny mihitsy ilay fifaliana. Paoly apôstôly dia nanavatra mihitsy hoe mifalia mandrakariva amin'ny tompo. Hoy izaho indray mifalia. Ka isika zany natao hifaly eo amin'Andriamanitra. Mifalia mivady ny fahatanoranao, taninao mbola talora, na nahoana ny tiavanao io, nahafaly anao io.
tezitra tamin'io satria nandisy fotoana izy amin'ny valo ny fotoana amin'ny sivy izy vao tonga dia tezitra ianao tamin'izany izy tonga tamin'ny fito sasany ihany fa tsy tehise hoe za tonga alohanao indray azonareo ve le zavatra tiako ambara azo ihany rehefa avy eo satria fanao fotoana amin'ny valo izy amin'ny sivy vao tonga izy efa niafina tao ambaditry ny pototatsy fa niandro ilay tamin'ny sivy sasany mba ilazana hoe izy ony tsy tahita sady tsy mainka ny tsy tara nefa ao ampony efa midoboka ihany mampianatra anareo zahay 17 taona zay mba nanaovana fanamasinana fanambadiana nahita karazany maro dia mba mampianatra anareo zay mbola anambady sy anareo zay efa mitoetra amin'ny fanambadiana avereny tompoko atsangano ny tana zay manambady nahatratra 5 taona hoe jereko reo za tsy anontany mipiriny nareo fa faravakeny indray mandeha isa-taona zany efa 5 sahady mety mihoatra n'izany aza ny sasana azy isan'andro ampitomboy 5 zany dia ampitomboy 5 taona efa tokony saraka mihitsy zany raha izay adina atao hatramin'izay fa reo nareo mbola eo loka mangetsira zay divana mpiasa nanao tsy mety raha matoa voalevilevy avereno ray zany zay neny mivata tamin'ny réseaux sociaux tatonga le teny toriny dadanareo tantena andravangy fivana tamin'ny 5 taona lasa tamin'ny 96 zany naverina tato indray niaraka tamin'ny zafikelyna izay tamin'izany dadabe maefa za ohatra tsy mety raha tsy mirakoatran'izany sady sarata 5 taonako efa nioatra 2 taona indray ary mihevitra ianao zany indray zay amin'ny 15 taona asaiky daholo nareo rehefa tonga somatsara zany raha sitrapon'Andriamanitra na dia hitehaka fotsiny ihany aza tsy manina raha tsy tolatrodrana azo nareo amin'izany fotoana zany fa ny fahitananareo hitehaka ho anay mivady afaka 7 taona zany 17 taona mahafinaritra anay zany mahafaly anao ve mivadinao io misy hoe teny sy ny anahy tena hazo fijaliana ho ahy mihitsy ka ianao ny tahifidy anioko io ny tsy nampahita toratra amin'izay ko ianao ny tahifidy an'io tenenina foana fa i Martin nge miandranao atsy Clovis ihany nataony Clovis nahafantatra ny anarany amin'izay hoe takizay ihany ony misy nanenina ve nareo mivadinareo io hoe za aloha tena nanenenako mihitsy ny nanambady azy ary misy hoe efa niteny mihitsy hoe nanenenako mihitsy ny nanambady anao fa taorinan'izay ny tenenenan'izay tsy zarizary tsony le tokantrano ndao hiverina départ à zéro raha izao ny fandehana tena aleko mihitsy tsy nanambady dia tsy manambady ianao dia anao inona anao mopera sa anao masera fa raha nanambady kosa ianao efa men'Andriamanitra sahaza anao ajao kolokoloy safosafoy na misy volondoa izy na tsisy volondoa mialatsiny itony reny ary ny tena mahafinaritra anjay zany belokelitro mba hizavatra keo Andriamanitra io hoe mba azonareo ve zany zavatra lazaiko zany zany eny no ataonareo rehefa tonga any an-trano any fa tsy araka ny tenin'ny pastera dia fanorika ontsika ianao ony aza mamono atsony kasikasianao tanana eo fa za zao tsy anaiky an'izany tsony taoko mahalala ny anarako ianao efa 5 taona nalalana ny anaranao manino ianao mbola miteny an'izany ataoko mahalala ny anarako ony ianao efa fantatra fa ianao mihitsy marizanina hatramin'izay sainga kehitriny dia ataoko mahalala ny anarako ianao efa ela ny nalalako anao zany vadiko zany andao hifankaty isika
fa ny fitiavana manarina fahotana maro. Misy entina mody ve zany zavatra zaiko zany zao? Vonina mpiatra an'izany ve tsika zao ny tokantrano any? La zao zay marina. Sasa zao avy ny adiny vady tany an-trano tany. Tonga eto izy amin'izao fotoana. Eto izy mifalifaly eto. Tonga vany izy verina indray. Mbindina oatra mofo gasy molony anankiroa. Hanitra tonga manontany rangahy hoe tonga sady angah. Nga tsy natory tany. Andao hiverina amin'ny fanavaozana amin'ny fitiavana indray mpivady rehetra. Averiny tahaka ny tiavanao ny vadinao tamin'ny voalohany. Raha isy ny kiasy tanàna ny vadiny fotoana fibebahany zao. Fa ny tanana tompo tsy natao aminona olona, fa natao hanasoavana ny vadinao ho an'ny olona manambady. Ny tanana tompoko tsy natao hamonona olona, fa natao kosa hifameloma mpivady raha resaka vadiny resahana. Tsara mitsika mitodika amin'Andriamanitra. Tsara mpivady rehetra mamerina indray hatramin'ny voalohany. Ilay fomba nitiavanao ny vadinao, ilay fomba fankatiavanao tamin'ny vadinao, ka nahatonga anao napakatra azy ho vady. Misy olona nieritreretry ny vadinao iny taloha fa saingy nitodika teny aminao izy. So sanatrian'izany fa izy teny hoe zangy efa tsy tia azy mihitsy, fa nampalahelo azy nitomany be izy dia lasa tsy maintsy naraiky ho vadiny ihany a. Voafitaka ianao raha izany nieritreretinao. Tonga ny antany an-dada raisiny anay izy dia nitomany be izy hoe laony izay hivady, ka dia izay raha maso zay dia nanaiky tsy fidiny aho ho vadiny. Tsy zany tompoko noho izy, fa zay nitiavanao azy tamin'ny voalohany averenao ny vadinao indray izany. Manana fotoana anankiray hamerenanao zay fomba nitiavanao ny vadinao tamin'ny voalohany izany. Raha ianao lehilahy zatra mpamono vady no tonga eto androany, andao hibebaka. Raha ianao lehilahy zatra manao didiky fe lehibe ao an-tokantrano, tezitra dia azerany ambaravarakely ny tele, nefa raha pitson-day ihany ndao hiaraka hividy ihany. Tezitra dia azerany ambaravarakely ny vilia, tezitra dia atotatota ny zavatra rehetra, nefa raha pitso hifanaraka ihany fa ndao hividy vaovao. Lany andro mividy vilia nareo menakavy, fa ndao hibebaka. Raha ianao ilay vehivavy tsy azo raha monina, fa na dia ny vadinao aza kivy noho ny aminao, andao hibebaka hamerina ilay nitiavanao tamin'ny voalohany any vadinao io. Dia ataontsika lira hoe raiky feno ahitra ity ny zanakao, ny foko dia mahatra raha lavitra anao. Dia hitsangantsika anao zany izy zany. Rerajo feno ahitra retiny zanakao,
dia bakeo anatin'Andriamanitra ho atsika rehetra izay manana ny vato ny men'Andriamanitra atsika nefa nataontsika tsinotsinona teo anatin'Andriamanitra izay nanome azy ireny vadintsika ireny na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy andeha hibebaka eo anatin'Andriamanitra nanao teny mandratra ny fony ny vadintsika nanao teny tsy voahevitra noho ny fahatezerana tamin'ny vadintsika nanao fiatsika tsy voatandrina noho ny fahatezerana tamin'ny vadintsika eny nandroaka ny vady aza ny sasany andeha hitoraka ao anatrehan'i Jesosy andeha hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra diso teo anatrehan'Andriamanitra isika satria vady saza no nomeny ho an'ny vady izay men'Andriamanitra ho atsika io fa sady saza ho atsika io no tandrifo ho atsika io fa saingitsika nanao tsinotsinona azy Jehovah Andriamanitra efa niteny hatramin'ny voalohany ianao fa tsy tsara raha irera lehilahy fanaovako vady saza ho azy izy le vady saza sady tsy ampinany tsy analana mety amin'ny ilana ho azy Andriamanitra saza ho azy ny tolorana azy Andriamanitra no nataonay tsinotsinona indraindray nanaovanay teny marary nanaovanay teny tsy voahevitra nanaovanay fiatsika tsy mendrika teo anatrehanao Andriamanitra izay nanomezany vady saza izany ka izany ny fonany eto anatrehanao izany ny bebana ho an'ny manambady rehetra na ny nitondra vady na ny tsy nitondra vady na ny tonga eto na ny tsy tonga eto hanavaondray izay Jesosy ilay toko-pitiavana izay efa nifanoloranay fony ianao nanamasina ny fanambadianay tsiraray avy hanavaondray izay ny toko-pitiavana izay efa nifanaovanay fony izay handeha hivady Jesosy mangataka aminao izay haverenao tena anatin'ny fonay tsiraray avy indray havereno ho départ zéro indray araka ny loha hevitra izay tanteranay ty amindroany ty fifankatiavan'ny mpivady rehetra ka ho tahaka ny tiavanay azy tamin'ny mbola mpifankaty tsotra fotsiny ihany no hitiavanay ny vadinay tsiraray avy manomboka amin'ity androany ity ary hisatatra n'izany zay rehefa miraha veto na hoe ny an-danana na ho an'ny atokantrano naizanaiza ho an'ny mpivady rehetra Jesosy ary misy manam-pikasana kosa eto fa tsy mbola nahazo zany vady zany fa niandrandra taminao raha nisy fihetsika tsy voahevitra nataon'izy ireny nisy fiavina vonana mifona sy mibebaka ho an'ireny olona reny zay Jesosy mamindra fo amin'ireny ianao mamelany heliko izy ireny ianao Jesosy tompo ireo ny manambady rehetra na manana zanaka manambady ka mahita fahorinany amin'ny tokantranon-janany raha mibebaka ho an'ireny olona ireny izay olona tonga mandoaika tanao atrenao ihainao ny fitarenana zany olona zany eny ianao Jesosy raha mba misy anaran'olona voatonona eto fa misy tokantrano mikorotana no any raha mba mahatonina ny zany reto mpanomponao reto amin'izao andro fifadikanina zao raha mba mibebaka ho an'ireny olona ireny reto mpanomponao reto amin'izao andro fifadikanina zao iaino an'izany eny an-danitra ny ianao hamindra fo amin'izany olona zany eny ianao hamerina amin'ny lony ray fifankatiavan'izany olona zany eny ianao hamerina amin'ny lony ray zany tokantrano zany olona zany eny ianao Andriamanitra mba ho tahaka an'izay namoronanao azy hatramin'ny voalohany sotra Jesosy nivezivezy aho ny tsara javatsoa kanefa tsy nahita izay nahafapo tsaka antsika rehetra nivezivezy aho ny tsara
misy raha anankiray ty riavana ataontsika hoe mitondra lohateny hoe ry malala ao ka hifankaty isika ho antsika ray aman-dreny rehetra tonga eto amin'ity toerany ity fahoriana ho an'ny zanaka mahita ny ray aman-dreny miady ary raha misy olona tonga eto mikasa ny sara-panambadiana za tena miteny aminao aza mandeha amin'izany lalana izany lasa lamody ho antsika manaraka an'Andriamanitra na misaraka be dehibe ny mpiandra misaraka be dehibe ny pastera misaraka ary ny mampalahelo a tsy mampamenatra antsika izany raha mba mety nareo andaontsika hibebaka ny amin'izany ny ravavintsika any amin'ny fiangonana sasany dia fady izany misaraka izany fa isika ohatrany hoe rehefa tsy mifanaraka dia ny vahaolana andao hisaraka ary reharehan'ny sasany riavana hoe za efa nanambadiny telo fa andaontsika tena tsy mba tsy zany a hirany ty hiritsitsika dia andao mba tena hibebaka ho an'ny fisaraha-panambadiana ary raha ianao a le mikasa andao tena hiemotra hoe hiverina amin'Andriamanitra aloha ry malala aoka hifankaty isika Kifankaty fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana zay rehetra ty tena terak'Andriamanitra ivavaka isika Jesosy io mampalahelo ny mahita ny tokantrano izay misaraka ny ray aman-dreny noho ny amafisa-po ary zany ny fonanay aminao ankehitriny Jesosy satria mijaly ny zaza menatra izy na hiteny amin'ny mpiara-monina na amin'ny namany ara hoe dadanay sy neninay efa nisaraka be dehibe koa Jesosy ny mpanomponao izay misarabelona mampalahelo ary tena mampalahelo anao zany ny fonanay amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy mamelany elokay
mamindrafo aminay fa misy ny fotoana tsy mihaino feo anao tsony zay fa zay tiana ihany natao ary zany tena ifonanay Jesosy tsy mampaninona anay ny miaina hoe ady efa nisaraka izay dia maivana aminay ary ankehitriny Jesosy mba mangataka amin'ny anaranao zay ahidiny ny fanenao masina raha misy olona eto mikasa hoe hisaraka mbola azo amboarina zany mbola azo vainy zany Jesosy ary mba mangataka amin'ny anaranao a Jesosy io aoka mba tsy hanjaka ao anatin'ny fiangonana ny fisaraha-panambadiana Jesosy raha mba mety ianao tena tsy voatazana tsony ny fahamasinana fa dia mampalahelo anie Jesosy ny mahita ny fiangonana hoe tsy mampaninona mihitsy hoe tena hoe miakatra zany ary tena mirongatra be zany fisaraha-panambadiana zany satria ny antony zany dia tsotra Jesosy manaiky izay ampiasain'ny devoly ka raha mba mety ianao Jesosy tena hiverina izay ilay fiangana vaovao Jesosy efa nomenao fahefana izay andrava sy androka ny asan'ny devoly rehetrarehetra anangana ny tananay ankavanana ary izay ankehitriny andravany zany devoly mpanakorotana tokantrano zany fampisaraka izany ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no andidina ny asan'ny devoly mampisaraka ny tokantrano kristianina rehetra maimay amin'ny afon'i Jehovah ny kalalody ny zazavavy reny devoly tsy tia mainty menarana ela ny devoly manao taingom-bola ny fananao masina mangatahanay Jesosy ampitoetra n'izany tokantrano zany Jesosy io eto kosa izay dia manao voady aminao fahitazona ny finoana avy any aminao ny fanantenana ny fitiavana anorona ny tokantranona rehetrarehetra amin'ny teninao Jesosy ka tena fiangana vaovao tokoa ho lasa lavitra izay ary matoko koa izay Jesosy fa tsy hanarana ianao araka ny vavaka nataonao hoe tehirizy rehetra amin'ny anaranao Jesosy dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta nanaovana izany vavaka izany dia misaotra Jesosy io amen. Mahazo mipetraka tsika ry havana da hitehaka mafy ho an'i Jesosy ny amin'izany fampianarana izany engany eny tsy nanambady rehetra tsy teny hoe inona kiny idirako fa matoa ny fampianarana rehetra tonga dia mahasoa na dia ny amin'ny hoavy azy nasoa antsika sa tsy nasoa antsika izay fampianarana izay nasoa tsara mite hafa mafy ho an'i Jesosy ry havana nisy mpitsara anankiray ny teny ny taraina zao ny fitaraina ny mpitsara anankiray nanao hoe tena be asa be zay fa raha reto raha latabatra reto ty latabatra misy any aty atao tonga rikatra ary dia atao ohatry ny firy metatra ny ohatry zao firy metatra io zao roa metatra io roa metatra amin'ny alavany makaniny ny dossier eny amin'ny fitsarana fisaraha-panambadiana fotsiny ry havana ary aizany betsaka amin'izany aty am-piangonana manomboka amin'ity mahasonandro androany ty satria depara zero daholo ny tokantrano rehetra zay anorona tokantrano rehetra manomboka amin'ny anaran'i Jesosy tsy izy tso zany fisaraha-panambadiana zany amin'ny anaran'i Jesosy olona maharitra amin'ny tokantrano daholo amin'izay manomboka androany fantatry ny devoly ry havana ary ty tiako ampianarina anao tsara ty fa ao tokantrano ny fototry ny fitahiana zany nandravan'ny tokantranony Adama sy Eva raha te ho tahiny ianao depara zero dia ny tokantrano ao atokantrano tompoko za te hiteny amin'izay mbola vao anorona tokantrano zay anorona tokantrano zay efa ao na seza ray sy vilany ray sy sotro ray aza sotro ray nitambaranareo mivady dia vilia ray nitambaranareo mivady ka tena mafiorina ny fifankatiavanareo amin'i Jesosy ny fifankatiavanareo mivady za miteny aminao androany amin'ny anaran'i Jesosy
andeha roplanareo rehefa atsoatsy anao vola tantely zany am'izay ilainareo any na ena tsimo na ena valatra na enandrefany satria kely ny andohanao dia lehibe ny fiafaranao hotahinany nytokantrano rehetra fa izao koa raha tsy mifankaty amin'Andriamanitra tsika tsy afaka niteny hoe ho tia ny vatanao. Andeontsika mba hanao fanekena amin'Andriamanitra ao anatin'ny fanatitra. Aza mbola maika amin'ny kariposy aloha apetrao aloha ilay tanana any a antovy ambonitra zao ny tananareo hoe zay ifankaty amin'i Jesosy iny ifankaty amin'i Jesosy safo kely ary ny tanan'i Jesosy ny eritreritra zay sotra ary zao anao fanekena amin'i Jesosy ianao dia manao fanatitra amin'ny alalan'ny fanatitra. Aza mieritreritra androany tiako azavaina amintsika aloha fa ty fifadikan'ny ty dia tsy fitadiavam-bola velively na anao popy rivotra ary ianao ao anatin'ny hoaniny io. Ainao zany popy rivotra zany izany mahay popy rivotra mo dia atsofoka ao ny tananao fa tsisy ninona ao anatiny zany atao hoe popy rivotra. Azafady miresaka an'izany na anao popy rivotra ary tsy mampaninina fa tsy fitadiavam-bola tompoko ny anaovana nyity fifadikan'ny ty dia azo vola be tanina nandrano dia anaovana WC. Non, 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 non. Tsy makany amin'ny WC ny azontsika androany fa tena ny ampiorenana ny finoantsika tsirairay avy. Maro mpitiavana ianao sy Jesosy rery any ny mahita Jesosy porofoka androany fa tena tiako ianao. Iteny ny tompo ho tiako foana ny miaraka aminao ka mbola tsy mandeha aloha ny fanatitra fa hitsangantsika dia anao vavaka ianao. Vavaka ataonao dia zao vavaka fitoriana fitiavana amin'i Jesosy. Dia hoy ny tenin'ny soratra masina hoe ny zavatra ny finoana dia arahana asa. Zay ka ao anatin'ny vavaka izay ataonao aloha mialohan'ny fanatitra dia tena hitory fitiavana an'i Jesosy satria izay manome am-pifaliana no kasitrahana. Tiako ianao androany ry havana tsy hoe anao vola be ho an'Andriamanitra tsy zay ny tanjony fa hoe anao fanatitra ankasitrahana. Fanatitra ankasitrahana. Manasantsika rehetra hitsangana eo mpitsanganana ndao hitsangantsika rehetra azy mbola mikaroka any am-paosinao aloha ianao fa ndao hiteny amin'i Jesosy mangataka ny feokira taovy malefadefaka tombo tiako foana izay lalany hitondranao hitorianao fitiavana an'i Jesosy dia ao anatin'izay ianao andao hitory fitiavana an'i Jesosy fotsiny. La zao zay mba hitiavanao an'i Jesosy ihany koa tahaka ny tenenan'ilay mpivady teo izay nitiavana ny vatany. Ambarao amin'i Jesosy androany raha tena tia azy ianao tahaka ny petera ry petera mo tiava ianao ndao ary ataovy ny vavaka ao azy. Sokafo ny vavanao hivavaka fa hivavaka na lehantsika eto ry havana tsy hijerijery na lehantsika eto fa hivavaka anao lehantsika eto manatrika antsika eto ny tompo. Ataovy ny vavaka ao manambara fitiavana amin'i Jesosy. Mba toroy fitiavana Jesosy mba toroy fitiavana tahaka ny olo tianao hoe Jesosy ndao mba andramo zany mba toroy fitiavana izy mba toroy fitiavana izy mba toroy fitiavana izy te handreny feony malalana izy androany te handreny feon'le malalana izy androany ianao zany malalana zany tiany mba ho reniny feonao zany ny feony malalako ho Jesosy ho avy hamoa azy. Rehefa tsy fantatr'Andriamanitra ny feonao rehefa tsy fantatry Jesosy ny feonao ho sarotra amintsika ry havana niakatra ny lanitra ka antontony am-baravarana fa eto atao fantatry Jesosy ny feonao amin'ny alalan'ny vavaka ataonao. Zany ny mahatsara ny vavaka amin'ny teny fa tsy mivavaka any am-poany satria tsy fantatry Jesosy ny feonao. Toroy fitiavana izy aza mangataka ninina fa toroy fitiavana fotsiny izy tia hen'ny feony malalako tia hen'ny fanganoan'ny feony malalako Jesosy no miteny aminao androany. Hoanao zay ny tokantrano any manaraka ny tambajotra tserasera eo am-pitoerana eo anao ambony fandriana eo anao ka marary toroy fitiavana Jesosy. Tiako foana ianao Jesosy na dia marary ary tiako foana ianao Jesosy na dia mikatra azy tiako foana ianao Jesosy na dia anaty olana ary teneny Jesosy tiako ianao tsy misy fepetra fa tiako fotsiny tsotro zao ianao Jesosy.
ny fiteneny tsy le ny foko Jesosy androany ny fanatitra tsara indrindra omeko anao, ny foko ny fanatitra tsara indrindra omeko anao, ny foko ny fotsika tsiraray avy. Aza omena ny vola ny fonao, aza omena ny arena ny fonao, aza omena ho an'ny olo-kafa ny fonao, fa omeo an' Jesosy. Ianao afaka manao toy mivavaka. Tsika rehetra amin'izay ary. Afaka manomana an'izay atolotra ao amin'izay ianao. Omany amin'izay ny fomari-pitiavana, ny porovo-pitiavana. Aoka ny fonao ny anetsika anao. Aza ny sainao no manetsika anao fa ny fonao manetsika. Tovy mafy amin'izay ary ho an'i Jesosy. Zay voalahatra ao. Ianao no andradraiko. Zay voalahatra ao ry Jesosy. Zay voalahatra
atsara avoku topoyana malanizay aso. Eny tanana eny Jesosy topoyana malanizay aso. Jesosy io eny tanana eny ny fanatitra rehetra, fona ivokatra ny fona ileletsehany fona iny androany ianao ankasitraka ny reto mpanomponao reto, tahaka n'ilay vehivavy nanatitra ny fananany rehetra teo amin'ny tempoly. Amasino ny fanatitra i Jesosy. Amen. Mahazo mipetraka isika ry havana teo anatin'ny firana hira mitory ny fitiavana. Tiako loatra ianao Jesosy, nde raha tsika zany dia rehefa manao n'le fanatitra ianao mantatitra eny aminao eny dia konona dia miteny tiako loatra ianao Jesosy. Aza tao hira mahazatra anao fotsiny zany fa tena tao vitsiny hoe avy anatin'ny fona ho any mihitsiny Jesosy hoe tena tiako ianao, ty le fitiavana, ty le fitiavana. Mety ozany hoe tena tsy ampy ty Jesosy, tsy ampy ty, fa hitan'ny tompo ny fonao manolotra izany.
mandritry ny fanaterana fanatitra aloha dia angatahantsika ny atonian'ny fiangonana tanànan-drano reniny mba handray ny fitenenana maray aman-dreny azy izy koa no misolo tena ny ray aman-dreny dady ary ndreny atoandro mba raisitsika miteka mafy be i raha matotonia efa hitantsika hoe izy mivady fa ohatry zao ndray feoany. faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tonga soa eto amin'ny fitandremana tanànan-drano andao io fa hofatanana ho fampiarabana tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra. Ny fitandremana tanànan-drano dia nanomana ny vavaka fifatikanina androany. Niantsoana tsika rehetra misaotra anareo avy any amin'ny fiangonana rahavavy tonga eto, misaotra anareo ny avy any amin'ny fitandremana hafa rehetra makasitraka. Dia para zero ny lohahevitra androany ao anatin'izao vavaka fifatikanina izao. Inona hoe taovy mafimafy say fanaona dia para zero tsika rehetrarehetra. Zany hoe rehefa mody any an-trano zany tsika vao miala eto ianao zay rehetra tsaraka ny sitrapon'Andriamanitra fa nahitsanao teto dia tsy hiverenanao tsony fa dia para zero ianao eo amin'ny fiainanao rehetrarehetra. Sady zany hoanao zany be fampianarana teo amin'ny tokantrano. Raha ianao ilay vehivavy masika, raha ianao ilay vehivavy be teny ny vadinao dia para zero ianao fa manaiky vady ianao manomboka androany. Sady zany ho an'izay lehilahy mety nampiasapiasa tanana nanao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia para zero fa fitiavana nomenao ny vadinao androany. Sady zany atao feo andelahy daholo le mamaly. Sady zany te afo mafy be arany lehilahy ary na ho an'ny fiainanao amin'ny tokantranonao ary mety nisy ady atrehanao, olana atrehanao, tsy fisina atrehanao, mino fa androany ianao dia para zero amin'ny fahombiazana ny fiainanao manomboka androany. Dia ino izay atokisy izay ny vavaka fifatikanina ry havana tsy fitadiavam-bola araka ny tenin'ny pasteur teo ary naveriko tamin'ny alahady izay satria betsaka tsika ny tonga ny fangatahana atao anatin'ny fitandremana tanànan-drano ka fotoana angamba zao mety ho averina kely izay fanazavana izay hoe anangana fiangonana izay anatanteraka an'izao izay dia mba mangataka anao vavaka fifatikanina. Tsara be ilay vavaka fifatikanina fa ao ambadika ilay izy misy endrika fitadiavam-bola dia ampanetretena ny birao maharitra sy ny birao ny fiangonana eto amin'ny fitandremana tanànan-drano mamerina amintsika fa ny vavaka fifatikanina atao anatin'ny fitandremana araka ny napetraka dada randrena atoandro izay ray aman-dreny eto amin'ny fitandremana dia tsy azo tanterahana ao anatin'ny rotina fahazarana na amin'ny endrika fitadiavam-bola fa ny vavaka fifatikanina dia tanterahana intelo na inefatra rahabe indrindra atao anatin'ny fitandremana tanànan-drano ary ny eo anivon'ny birao maharitra no manatanteraka ny fandaminana momba n'izany. Ny antony ozy izy dada dia izao no hoe ny vavaka fifatikanina dia tena fitediavana an' Jesosy zany. Sady zany tena fitondranao mihitsy izay mavesatra eo aminao. Betsaka neny ao anatin'ny baiboly ao rehefa nivavaka sy nifadianina izy dia nahazo an'izao andeha hivavaka sy nifadianina dia miositra alavenina mihitsy zany hoe fanomboana mihitsy an'ity tenanao ty fa tena andeha hitady an'i Jesosy ianao. Ary rehefa ho arinan'izay ianao dia misy zavatra narianao tao, misy zavatra mibebahanao tao, misy zavatra elanao ao izay natao hoe vavaka fifatikanina. Ka tanterahana zany ny fonana amintsika rehetra izay manao fangatahana eto amin'ny fitandremana tanànan-drano fa izay no antony tsy ahafahana manome atsika
anatanteraka an'izay ny zavatra rehetra rehefa malalaka ny fotoana raha angataka hoe anao déjeuner concert tsika izarany resaka opération rehetrarehetra azo atao daholo zany fa mififadikanina kosa dia napetraka ho intelo na inefatra raha be indrindra fa ny eto anivon'ny fitandremana no mikarakara anazy fifaliana ho an'ny fitandremana tanina nandrano a mahitanao mody avy eo a vao eto ianao dia efa le départ zéro efa amiray ihany hoany zao a efa niala efa niaingasady le départ anao a ny rahanao amin'i Jesosy eo amin'ny fiainanao rehetrarehetra na niara-panahinao na niara-nofonao aza kivikivy zany fa manana betabe Andriamanitra omenanao dia matoki fa manomboka androany ny fiainanao a raha tena miaraka aminy ianao matoky an' Jesosy tsy verina départ zéro tsony fa mba hivoaka amin'ny fitahiana mahatretrika nafinaritra ana le fitenenana teo izy ary mora matadidinareo hoe tonga any an-danitra izy fa niaraka tamin'ny arena sy ny fitahiana iza lela izay mpanompon'Andriamanitra teo i Abrahama tsika rehetrarehetra koa ifampitatana ho any an-danitra hiaraka amin'ny fitahiana sy ny fahatokiana an'Andriamanitra kely sisa no teneniko a dia hijanona mba andao anao départ zéro amin'ny fitoriana ny filazantsara départ zéro amin'inona ajanony amin'izay androany ny fanavakavahana ny fanenjehana ny zavatra rehetrarehetra fa zao mba andao hitoro ny filazantsara ny samy kristianina tsy hitoro filazantsara ianao ho FPVM ny olona fa hitoro filazantsara ianao ho an'i Jesosy satria nahoana amin'izao fotoana izao moa misy finoana raha vavy anankiray tena miazakazaka amin'ny fitoriana ny olona ho any aminy fa ny kristianina kosa maninona variantsika miady variantsika amin'ny fampitsikera variantsika amin'ny zavatra maro fa ry zareo mandeha moramora mitona olona marobe ho any aminy amin'ny asa soa amin'ny fitoriana amin'ny zavatra rehetrarehetra androany andao anao départ zéro amin'ny fitoriana ny filazantsara mba hitondra olona ho an'i Jesosy ho any an-danitra tsika sady zay dia mahefa be daholo fa raha tonga ny fotoana manaraka anatanteraka vavaka fifadikanitsika efa mitondra olona ray avy akoatranao zany ianao fa nahavita ny asa fitoriana izay nanondrahan Jesosy ianao dia voninahitra ho an'Andriamanitra rery any amaranako azy atao anatin'ny fanamboarana ny WC ny fitandremana ka dia mametraka ny fialan-tsiny satria ny atao mirihana fahaefatra sy ny WC rehetra amin'ny sisiny aty dia tsy misy mandeha fa manamboatra ny fosy any amin'ny farany ambany ka dia ohatran'ny sahirana kelyntsika mba midina daholo any amin'ny rihana voalohany sy any amin'ny farany ambany ho an'izay rehetra anao an'izany besoin izany makasitraka tompoko dia samota iny Jesosy daholo dia mirary soa misaotra ny tonitsika misaotra azo ihany koa ny men'Andriamanitra tolotsaina amin'izany tadidiko tsara tamin'ny confinement rehefa hoy Jesosy hoe soloina le hira fanolorana fanatitra dia teny mihitsy ny dada hoe tena nitsinjatsinjaka be mihitsiny tao anatin'ilay fanolorana fanatitra fa tateoriana moa izy tratran'letsika le miramina kely zay dia tena fitiavana mandraky izay toko mila tsy iainga mihitsy ny première fandao averina amin'ilay tena original tena falo tsy hoe ono fa tena faly zany manolotra ny fanatitra ho an'Andriamanitra izany dia tsy misy olona mikombokelika any nandeha daholo ny rano zany mbola tsy lafo ny savony dikan'izany bahana tsara mihitsy manolotra fanatitra ho an'Andriamanitra tena ravoravo mihitsy io le vokatry ny fitiavantsika vokatry ny fotsika atolotsika ho an'Andriamanitra tsangantsika rehetra fitiavana amin'ny endriny tena ho tsara ndao ary Ooh.
mafimafy hoany Jesosy. Mioraka tsara eo andriko tokiko ianao mpiandria sauti satriana tiaka sauti satriana tiaka sauti ewa satriana tiaita bizotoraka ho any Jesosy. Teka mafy ho any Jesosy. Miondriko zahay misaotra Jesosy. Misaotra falo ny fonay manatitra ny fanatitra vokatra ny fonay tsiraray avy. Raha ny fitahinao anay dia kely ny vitanay androany. Fa ndreto ny fiangonana rehetra iaraka isaotranao amin'ny feo mahery manao hoe misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Halleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, enke ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Dia mipetraka isika satria dia misy ny voady. dia mbola faly miarabanao voakan'Andriamanitra tonga eto amin'ny 4e étage amin'izao andro sarobidy volamena ho antsika izao satria tena afa-misy ilay miaraka amin'Andriamanitra fa hampianarana fotsika isan'andro mahazoantsika ilay fitahiana. Misy olona nanoratra voady niondrika ampanetreteny no mifahafantarana fa tiany Jesosy izy dia nanoratra tenin'Andriamanitra teny reto ovakiny aorenao fa ilay Andriamanitra ombony eo dia Andriamanitra mahagaga mainy zavatra rehetra ka dia ovakiko amin'ny anaranao zany voady nataony olona zany. Nisan'izy ireo teo amin'ny 4e étage araiky amin'ny 20 ary teo amin'ny 1er étage anankiray. Misy anankiray tena hafakely misy ity teneniko aminao. Manolatra loatra ka fonty olona nanolotra ity fa tena nataony sary fo mihitsy atao anaty voady. Dia nataony tena sarina cœur na dia tsy ilay taratasy no jerena fa ilay soratra ao anatiny ovakiko aminao dia anao mba ahoana ankehitriny. Manolo tena an'Andriamanitra dia izao ilay sarina cœur nataonao an'Andriamanitra. Mihinao fa tonga ny anjelany an-danitra an'izao sary izao dia vakiko aminao zavatra nisoratana eo déclaration d'amour an Jesosy mialatsiny amin'ilay teny frantsay. Tiako ianao Jesosy raha isoavanao amen. Vola ho an'Andriamanitra 10,000 ariary. Jesosy io mba afonjeo ny vadiko fa mbola variana any amin'ny fanompoana tsampy foanatr'izao fipepahana faran'izao mba avonjeo zahay iny misy vola kely 2,000 ariary omenany dadarandrena taona Josefa misaotra Jesosy io amen. Misaotra Jesosy fa namaly vavaka ianao no ilay olana nitrosana izay nampitanteana mafy tsapako fa tsy mandao ahy ianao koa dia mangataka ao Jesosy mbola hitahinao iny olona iny ta io ihany koa ny asanay Jesosy voninahitra anao riariany amena vola 10,000 ariary. Mbola tsy mitsahatra misaotra anao izahay Jesosy fa naneho ianao voninahitra ao tsy navelanao hafa baraka fa indro inty misy vola kely dia kely anaovana asanao vola 100,000 ariary. Fa folokariana vola 4,000 ariary tiako ianao Jesosy ary tena tiako atao boky manontolo vola 4,000 ariary. Misaotra Jesosy fa nomenao asa ny vadiko ary koa notahinao ny tsena misaotra. Mangataka anao Jesosy mba anafahanao anay amin'ny trosa rehetra izay ampetratananay dia apetraka aminao ihany koa ny mba ahafahany izy roa vavy mianatra aty ampianarana aty ampianarana vaovao amin'ity tao ampianarana vaovao ity indro izay manolotra rakim-pisaorana anaovana ny asanao dia hotahinao sy hoarovanao hatrany amin'izay rehetra atao na izay misaotra indrindra Jesosy amin'ny fonay manontolo vola 10,000 ariary. Tsy misy soratra vola 10,000 ariary. Fanatitra. Misaotra anao zahay Jesosy fa nambininao tamin'ny asanay ka ity misy vola
122 500 ariary ary mitsinjara toy izao dada RCJ 62 500 asa fifoazana 60 000 apetraka fianao tananao tompo ny asany rehetra mba ta io amin'izao teparazero zao misy soratra Jesosy amen. Tsy soratra 20 000 ariary raha mpisaorana ho an'i Jehova mankasitraka feny Jesosy fanomenao tompon'andro be tabe indray aho ary nentinao eto amin'ny fifadikanina no ankalazako ny tsingeritaona na anterahako pendant anniversaire-nao zany ampitomboy ny finoko Jesosy ary ataovy mpandrisatra amin'ny farany aho amin'ny adiko rehetra ao amen. 5 000 ariary anaovana ny asanao. Misaotra Jesosy tamin'ny fitantananao ny fiainako nandritra izay 20 taona izay mba mangataka asa ao Jesosy ifonako ny tsy fanajako ny asako hatramin'izay esory amiko Jesosy izay rehetra tsy ankasitranao mangataka asa ho amin'ny zoky sy dadako mahay zavatra mahagaga ianao Jesosy kapetrako aminao ny fiainako manontolo mitresaka Jesosy ny rindriny tranonay raha mba sitraka ao Jesosy dia mba amboary. Misaotra zoko malala tikiloatranao Jesosy amen. 10 000 ariary ho an'ny dada 10 000 ariary ho an'ny mantra. Misaotra anao. Tsy misy soratra vola 2 000 ariary. Jesosy mpamindra fohy indrindra taio izahay io mitokantranonay ambino ny voady izay ataonay androany. Misaotra Jesosy vola 10 000 ariary. Voninahitra ny ho anao Jesosy malala misaotra anao fa tonga soma tsara eto amin'ny fifadikananao. Misaotra ampafolo ny fahasoavana dia taio ny tokantranonay ny ankonako vola 40 000 ariary ho an'ny toby ambotanerana. Voninahitra n'Andriamanitra ririany izao tompo dia rem-pianakaviana ny vadiko maty voaingana ny zanako 5 izao tompoko dia tsy manasa dia mamangataka aminareo mpiara-mivavaka fanampiana amintsika aho tompoko mitady asa klasy mody aho tompoko raha misy fa ny fidira mpianatra efa tombotra dia tombotra dia mangataka amin'ny famindraponareo ampanetretena fanampiana amintsika mpiara-mivavaka eto an-taninan'andrano tompoko marioko fa izao dia mivavaka eto ary mpandray ny fanasan'ny tompo raha ohatra ka raha misy fanampiana azonareo ataonao ny amiko dia ity tompoko misy laharana azonareo antsoina azy alainareo amin'ny sekretera rehefa aveo raha sy tadity 038 24 934 52. Misaotra betra indrindra tompoko dia ny voninahitra iny dia Andriamanitra ririany anisy mandrakizay amen. Vola 500 ariary. Ampafolo karena ho an'i Jehova atolotra ho an'ny toby ambotanerana resy tompoko fa tena vokatry ny foko manontolo vola 30 000 ariary. Indro ao manolotra ny ampafolo ny pensionko tamin'ny volana ho iny 10 000 ariary 50 000 ariary atolotra amin'ny pasteur Miora 10 000 ariary pasteur Njady 10 000 pasteur Maifa 10 000 pasteur Erso 10 000 pasteur Er 10 000 mangataka Jesosy mba hivoaka ny installation ka mitady ho tapaka Tsirama fa misy bebe tsy voalo. Misaotra Jesosy vola 50 000 ariary. Misaotra anao Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay mandrakariva isan'andro ka ity misy vola 10 000 ariary atolotra ho amin'ny mpanao fandrarana fifadikanina voninahitra ianao n'Andriamanitra ririany anisy mandrakizay vola 10 000 ariary. Fahafolo karena vola 30 000 ariary ho an'ny ekipa ny fifadikanina manontolo andro maraina. Misaotra Jesosy vola 30 000 ariary. Jesosy malala tsofoko mba mangataka aminao mba hitoety zaza vavikely ho tonga aminao zany amin'ny anaranao no angatahako zany Jesosy matoky anao ao amen. Vola 3100 ariary omenany dada Jean Joseph Renatoandro. Tsy soratra 5 000 ariary. Ampafolo karena 5 000 ariary Jesosy malalo omeko anao amin'ny fokony ampafolon'izay nomenao tamin'ny karama nomenao nataoko raisorena dia kely dia kely aza amena vola 5 000 ariary. Tena tiako ianao Jesosy, tiako be loatra ianao. Anniversaire ko anio bon anniversaire fifadikanina mahafinaritra iny vola kely ho an'i Jesosy 2500 ariary mangataka fahasalamana amin'ny Jesosy dia omena Jesosy anao zany fangatanao zany dia toy izay ireo olona nanao voady nanokatra ny fonon'Andriamanitra androany manoloanareo zay nare
dia mino afanareo koa mbola noratra ho an' jesosy ilay malalantsika sy hitentsika isan'andro voninahitra n'Andriamanitra irery amen. Misy fanampina vaovao kely azafady a, ny compte ny page Facebook ny radio Fiotazatsoa dia nisy ny pirate atao teny ohatr'izay zany le izy a, dia tsy afaka tafiditra ao tsony zany a, tsy afaka mandeha direct ao tsony a ny zavatra rehetra misy fahitantsika hatramin'izay a, dia misy misokatra ny compte ny page Facebook ny fitandremana taninanandrano izay FPVM fitandremana taninanandrano, dia io zany a no hidirantsika ny fifadikanana izay tanterahantsika androany a, dia mandeha direct ao anatin'io page io FPVM fitandremana taninanandrano, mandeha direct any amin'ny radio Fiotazatsoa. Dia raha misy zany a ny havantsika manontany izay tsy afaka nandeha tatia ka tia merina anaraka n'izay vavaka fifadikanana ny tanterahantsika androan'izay a, dia ao anatin'ny pejy FPVM fitandremana taninanandrano. Misokatra izy io a hifanankalozantsika, hifampizarantsika amin'ny resaka maha-kristianina amin'ny fitoriana ny filazantsara no tanterahantsika ao anatin'izany a pejy izany, dia makasitraka indrindra tompoko. Eny ary mbola daholo ve trany hoe misy fofona ravitoto zany. Eny ary a iary hitsangana tsika zara ngamba mangataka atsika amin'ny anaran'i Jesosy. Nareo misy mandio an'i Jesosy dia aiza kosa ve isaka ny rakitra ve dia tanina foana mba mandiza ho an'ny tompo, mba tena ny mahatonga an'io a tsy ataonareo amin'ny fo le izy. Nareo ohatry ny ambanana amin'ny basy fiterana, fa misy kosa aloha tena na masiny ara tena iara hitsangantsika way mbola tsy taitra ihany izy iary hitsangantsika veriko fanatorika hoe nahalala ozy le ira hoe hitary ny valako iresaka tsika momba ny asa fanompona tsangano ny tanan'izay mpanompo eto hoe aloha verina za tsy miteny tsangano ny tanan'ny mpiandry, tsangano ny tanan'izay mpanompo eto, tsangano ny tanan'izay solafy eto. Rehefa avy eo fantatrareo ny antony, dao ary tary valako izy ny tsosolafy. Tsisy vetra n'Andriamanitra manao ny zavadrehetra, mitoera mamoavoa tsara tsy menjera sady tsy tarantaregetra. Tsisy vetra n'Andriamanitra manao ny zavadrehetra, mitoera mamoavoa tsara tsy menjera sady tsy tarantaregetra. Sankel panandeman ngadabe, sankel panandeman ngadabe, sankel panandeman ngadabe, itarun valakwe, sankel panandeman ngadabe, sankel panandeman ngadabe, sankel panandeman ngadabe, itarun valakwe. Zanak'Andriamanitra zanak'Andriana, yennene wampitaina, yennene mas teolozia, yennene maitafia, yennene simanao cincine, simanao cincine, ambina vacimanine, ambina vacinapena, amena sitapespese, amenne. Sankel panandeman gezabe, sankel panandeman gezabe, sankel panandeman gezabe, itarun valakwe, sankel panandeman gezabe,
fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra gitara ny valako e ambony tanana tsisy fetra n'Andriamanitra mahay manao ny zava-detra toera mamoavoa tsara tsy maintsy rasa tsy tarantareketra tsisy fetra n'Andriamanitra mahay manao ny zava-detra ny toera mamoavoa tsara tsy maintsy rasa tsy tarantareketra gitaro valako e sakery fan'Andriamanitra gitaro sakery fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra gitaro valako e sakery fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra gitaro valako e tena zanaka miasa fa tsy mitazana ene atao ambony fahombiazana ene nao fa satetare esika mamoavoasa zanaka tsy manao tsintsiny azao ambinina fa tsy manine ambinina Andriamanitra tsy tafena amena tsy tafesifese gitaro valako e sakery fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra gitaro valako e sakery fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra sakery fan'Andriamanitra gitaro valako e Pauluane, utaina na raboke, setana de boke, utaina na ramite, rankerte matapite, antana tanana na yenatsa, itana numakidina, intensi mialambavaka, zazi mandera tsiamfana. Taru vala kwe, sakery fan'Andriamanitra ngeza be suruala kwe, sakery fan'Andriamanitra ngeza be sakery fan'Andriamanitra ngeza be gitaro valako e sakery fan'Andriamanitra ngeza be sakery fan'Andriamanitra ngeza be sakery fan'Andriamanitra ngeza be gitaro valako e aorinan isa telo dia sy forakoraka be hoe isa roa telo e ozy izy lesia za hoe mipetrahony aza mipetraka koa nareo eny tompoko nisy pastera niditra tamin'ny voalohany pastery ery a iny izy iny niditra koa le pastera nisy volombavy iny a iny izy iny fa ezaka mafy mba hatafiditra atsika ny aiza moa zao ny dekona lasa nanao ny asana izy ny dekona amin'ny teny grika ingany mba marina ny teneniko misy an'izay hoe dolosy zay teny zay a ny tena anarany dia hoe mpanompo tsy mana-tsafidy tsangano ny tanan'izay manana mpanampy hoe eto mampiasa olona ny an-tranonareo a dia le mpanampinareo avy manampaka hoe izy miteny hoe zao natao loka za fa nahita an'izany a olana tany tokantrano tenena zany le mpanampy hoe le loka dia metsena kely ianao a dia vidianana ka le izy tany amin'ny sisiny le tantara dia ozy izy le mpanampy hoe za zao netrehitra hoe le akohatsy anaty frizidera any nandrahoantsika somary tezitra ely le tompotrano dia ozy izy taminareo atsangana ny tana zay mpanompo eto mpanompon'Andriamanitra io manomboka misy oka aloha fa hafahafa
satria be dehibe ny manonona mpanompo satria resaka asa fanompoana no horesahany eto fa efa mpanompo hafahafa ohatra n'le teo le mpanompo ndray mibaiko le patro dia ndao atsika maka ny ten'Andriamanitra aloha amin'ny Efesianina 4 any amin'ny testamenta taloha ay testamenta vaovao zany Efesianina 4 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina zay Efesianina 4 andininy voalohany hatramin'ny fahaenina 2 minitra zay ny lasa amin'ny anaran'i Jesosy ary noho izany zaho miara-mamaky mpifatotra noho ny amin'ny tompo dia mangataka aminareo mba handeha miendrika ny fiantsoana izay niantsoana anareo amin'ny fanatretena rehetra sy ny fahalemem-panahy amin'ny faharipo mifandefitra amin'ny fitiavana mazoto ny tana ny firaisana avy amin'ny fanahy amin'ny feham-pihavanana iray ny tena ary iray ny fanahy dia toy ny antsoana anareo amin'ny fanantena iray momba ny fiantsoana anareo iray ny tompo iray ny finoana iray ny batisa iray Andriamanitra sady iray n'izy rehetra izay ambonin'izy rehetra elanazy rehetra dia tonga dia batinganitsika ny 112 sy 12 ary izy ny nanomeny sasany ho apôstôly ary ny sasany mpaminany ary ny sasany evanjelista ary ny sasany ho mpiandry sy mpampianatra ho fanatanterahana ny olona masina ho amin'ny asan'ny fanompoana ny fiangonana ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'i Kristy. Amen. Ray masino. Amen. Nafinaritra anahy ny toriteny nentin'ilay pasitera anankiray izay tany aminay tamin'ny tapabolana. Atsangano ny tana tsy nijery fitaratra hoe nainga tany an-trano ny androany. Fa inona mampiomehy amin'izany ko misy tsy nijeriko, reo izy reoko. Ary izy indray mbo nijery fitaratra. Fa inona aloha izany no tokony atao e? Raha miala ny trano, alohan'ny voana ny trano, tokony hoe mijery fitaratra, akoatran'ilay hoe tokony mivavaka. Dia ozy izy ilay ray aman-dreny nitarika hoe ianao ozy mijery fitaratra, ataovatra hoe ilay fitaratra, ohatrany hafahafa ve izy izany? Dia manontany ozy niendrika aho, inona mba anjara ataoko ao am-piangonana? Tsy hoe mba nijery fitaratra. Ianao izany miresaka amin'ny tenanao a. Inona moa izany izao mba anjara ataoko ao am-piangonana, anjara fanompoko? Dia samy hoe mamaly any am-pony ihany. Ny tena enjana indrindra dia ilay miteny hoe tsy hitako. Misy an'izany ve? Tsy maninona izany izay hoentinao a. Ozy izy ianao, za mpiandry. Tangana ny tana mpiandry. Hoay! Mety misy pasitera izay titra hoentiny eo hiraka izany e. Asa mpanompoana ozy tsika, tsy maninona. Fa eto ilay tenin'Andriamanitra miteny hoe Paoly izany no miteny mangataka aminareo aho mba handeha mendrika ny fiantsonanareo amin'ny fanetretena toy izy hoe sy ny fahalemem-panahy amin'ny faripo mifandefitra amin'ny fitiavana. Ty fanetreniteny ity izao ohatra ny enjana be. Ohatran'izao zavatra mahazo ny any amin'ny sampana, misy sampana ato.
sahirana mihitsy mitarika. Ary io na tonga lizy hoe alao aranao départ 0 isika. Andefasana message ny ankizy rehefa mivory rapitso isika sampana ao ananina. Za mino fa andefasana message rehetra mpianatra fiderany rehetra mbo tongava manao répétition. Tongava mivory. Tonga indray ny rapitso. Efa nanao an'izany zay tanaty sampana. Iangaviana isika mihiry isika amin'ny lahady ka mba pasohy ny tenue. Aza tara rehefa miditra ao am-piangonana. Fa mahamenatra be mahita antsika rehefa manomboka amin'ny fotoana izay isika vao miditra. Dia afaka 30 minitra indray dia mandefa indray ny mpandefa message. Iangaviana isika mba hitondram-bavaka ny asa. Fa ny ahiko io mpandefa message io mety handefa ohatr'izao rehefa tsy ho avy koa ianao dia tsy maninona. Eo tsika mantsiny na tonga ilay andao verina n'ilay départ 0 fa ny mpanompon'Andriamanitra amin'izao fotoana izao dilirina daholo vao miasa. Tsy mahita an'izany ve ianareo? Anjaranao mampianatra. Ray aman-dreny ohatrany tsy afaka dia moramora izy. Afaka ihany afa. Ka za mihitsy ny kamo. Io ilay iverenana amin'ilay départ 0 jerevina hoe firehetan'ny olona anankiray rehefa hoe natsoina ho mpiandry izy Nedinedina mihitsy. Piomana, dingana vaventy, dingana voalohany. Rehefa ao aloha kely amin'izay. Ary tena miaiky mihitsy ny mpampianatra. Alao mampianatra dingana voalohany. Fa mampianatra mpiandry sy ny dingana faharoa. Ry tompo. Io ilay iverenana amin'ilay asa fanompona. Reny zany lesika daholo misy zavatra tsy mety. Fatara-potoana ray. Fa eto ny tena zavatra resahany anankiray. Resaka fanetretena sy fahalemem-panahy. Zao ny endrika hitan'ny olona mbola tsy nandray an'i Jesosy ho antsika mpanompon'Andriamanitra. Raha ohatra ireny no mpiandry. Samy manohy. Zay koa dia nitohizana. Fanganareo le izy. Zanga tena notany hoe izy ny mpanompon'Andriamanitra dia izy nareo menakavy. Tokony olo-kafa ny manao an'izay remarika izay fa tsy ianao. Fa ianao zany ka ilay mpanao an'izany. Lozy ty. Io ilay nitenenina hoe miverina zany any amin'ilay départ 0. Ifandrombahana no mitory-teny. Zao na raha hoe hanomboka ny fotoana isika ry havana izy aminareo ary ny terem-panahy hitory-teny. Iza ny hitory-teny? Dia ilay anankiray mbo nanaiky ao raha fataoko pastera. Dia makaoka ny pastera izy dia miteny hoe ahoana moa ilay mitory-teny? Tsy mirehatra intsony ho an'i Jesosy. Tena tsy mirehatra. Manao 10 minitra zany moa efa lasa 20 minitra iny iray mirehatra loatra ngamba. Tsy fantatro. Fa tena hoe andao tena hoe iverina le point zany hoe entiny ny angana. Taloha angeny fifadikanina no anontaniana sy ny alim-bavaka hoe aiza misy sorana Jesosy efa miverina le efa manomboka miverina izy zao mahafinaritra nareo indray zany manontany roviana indray misy fifadikanina. Roviana indray misy. Mahafinaritra zany hoe efa tena miverina. Fa ny mahatonga ny tompoko le ato mihitsy. Le ato ny tsy miverina amin'ny zero. Tsy miverina le ato anatin'ity fotondroa ty hoe. Mbola mitempo an'i Jesosy fa io. Aminareo nge mbola misy dia roviana ary zao ilay fitondranam-bavaka. Mahareta aloha fa ho avy eo ihany sika. Misy amin'izany efa miandry arizay. Dia misy ny zavatra hoe ifampitezana amin'ny zavatra atao rehetrarehetra. Mahafinaritra anany fanampon'ny olona any ambanivohitra manao fananganana izay. Misy fotoana indray mandeha izay indray mandeha sabotsy tsy afaka ny akamoron'ny olona fa misy raha anankiray ihany ny tena. Nareo oziny tsy afaka ko zany tsy anao. Izy reriny ny ady le tany teo. Olona ray mirehatra ataoko zany. Io ilay hoe famerenana an'izany amin'ilay resaka le hoe tena haim-panahy. Dia ozy amintsika rehetra. Raha nanao an'ilay lesona teo tsika. Iza zao mbola miady hevitra amin'i Jesosy eto. Rehefa irahana. Io ny tsisy miteny io. Irahana ianao any ambanivohitra tsororo mandidy. Apebaolay olona mety tsy za angamba zany tompo.
za zao ve nefa n'le fanakena hatramin'ny farany vao mandeha tongotra kely reraka ngeza be a Jesosy a samy manohy tena moa zaho tena mahery reny mpanompon'Andriamanitra misy pastera namanay zay aho io zany tena sambatra ragnahy ianao fa mahery amin'izany ianao mandeha tongotra adiny telo adiny efatra avy ny orana fa rehefa hiditra n'le fiangonana nitsahatra ny orana tena mahery ianao a dia ozony izy zay ny teninao farany tompo hiditra n'le fiangonana za amin'ny ozy tsisy imperméable tsisy elo tsika nena nanao an'izany daholo tamin'ny voalohany fa amin'izao fotoana izao rehefa tsy mibipanahy ianao dia tsy ho avy aho rehefa tsy mandefa mesazy ianao dia tsy tonga miaka nisa toerana moa zany isao toeranao a fa raha vao tsy isanao toerana toy izy ary manina raha mandeha rery amin'izay na va tsy mandeha rakotona irasoa mandeha foana fa tsy hoe vao nijanona izy ohatra ny janona koa ary tompo sady ohatra ny tsara koa ty film ty misy fotoana nga amin'ny fotoana tena engianao mihitsy ny manomboka amin'ny latsaka ilay izy dia hoy izay amintsika rehetrarehetra raha tena hiverina ianao amin'ny asa fanompona le fonao mihitsy aloha averina any amin'ny Jesosy any averina andeha ary ny fiangana Jesosy hiverina amin'le départ tena voalohany mihitsy hirehatra ho anao amin'izao fotoana izao satria mangatsiaka ny andro ny ankamaroan'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra bonne nuit amin'ny Jesosy sisa vita naty lamba bonne nuit Jesosy comprendre ianao raha tsy mivavaka il fait froid Jesosy mangatsiaka dia le anatin'ny saina ange miteny izao onerako Jesosy raha pitsy maraina tonga lany raha pitsy maraina mbola mangatsiaka Jesosy fazatairina rehefa mihoatra amin'izay le fotoana tsy mavita mivavaka fa mbola nadozy Jesosy eny an-dalana no mandeha aingana be tena ozy Jesosy tena zao ve zany le voady any nge io asa fanompona verina io mahafinaritra mahabe dehibe ny mpanompon'Andriamanitra manao tafika masina izao mandeha lavitra mandany vola fa ianao zao ovinony nanao tafika masina farany eto manontany anareo ary ianao ve rehefa nitenenina mbo eto ambavaka dia nentinao ve sa nekena fotsiny zany nge ny zavatra tena hoe hiverina amin'le fitiavana voalohany fa ny mamaky ny olona dia le hoe eto ambavaka fa izy tsy vavaka koa tsy zany tambavaka pastera aonao ny valim-bavaka ary ianao mivavaka sasa mivavaka kenao ve nitonam-bavaka ozy ty zany hivavaka dia miteny amin'ilay olona hoe miara mivavaka tsika fa zany nge ny lasa miodina oatra zany nge le hoe ahoana ozy Jesosy afaka makany dego ihany ve ozy zay anareo mivavaka dia ampianarina mihaona amin'i Jesosy le olona dia zay no mahatonga na miteny amintsika rehetrarehetra hoe sao dia very le izy tsanga ny tanam-panompon'Andriamanitra eto miena le tanana satria tady tsy ankatoa hatramin'ny farany tany ndao ary fa ity tompoko no mampatonga le izy somary ohatrany anisan'ny antony anankiray ty miteny amin'izay ny apôstôly Paoly eto zao izy eo amin'ny 9:10 izy renitsoratra nanome sasany Jesosy izy zany Andriamanitra ho apôstôly ny sasany mpaminany ny sasany evangelista ny sasany mpiandry sy mpampianatra ny mampatahotra dia ohatra ny hoe misy fanomezam-pahasoavana ambony raha vao tsy mahita ody le olona anankiray dia ohatra ny hoe ambanimbany zany ny fanomezam-pahasoavanao ohatra ny hafahafa zany zavatra tady hipetraka kanefa ny tsy fantatsika fa ny fanomezam-pahasoavana hoe tsy zay rery misy fanomezam-pahasoavana io hoe mampianatra
misy olona mahay miteny frantsay fa sahirana rehefa mampianatra teny frantsay izy. Ahoana moa ny fomba fiteny amin'ny teny frantsay rehefa miaraba? Motsmaya, bonjour. Ary rehefa velomo? Fa ty tsy maintsy ianareo ahoana le rehefa hoe tiako ianao? Hitanareo fa mizanareo fotsiny. Fa rehefa mandeha lalina io, tena mahay miteny frantsay le olona fa mampianatra amin'izay izy sahirana. Fanomezam-pahasoavana zany a. Zay nge le hoe tena le hoe le asa fanompoana. Ary ny zavatra tiany Jesosy hatongavana dia hoe ahoana raha isika no mianatra mifanompo. Ahoana le mifanompo? Fandefitra. Jereo hoe le akaikinareo, za tsy miteny hoe teneny fa jereo a. Inona zao ny ilanao amin'io masina io? Maninanao sofiny. Fa misy olona nge tena ienjana tonga dia matafitohana be vao mahita vava le anankiray. Hoe koa zany be ny vava tiako maninanao io e. Le tiako tenenina amin'izay zany endrika ivelany fanifalemen'ny olona. Zany mbola resaka hoe tena fanompoana mihitsy ny be dia be tamin'ny mbola misy tany ambanivohitra dia sahirana tamin'ny voalohany. Satria ny probleman'ny olona dia mijery olona izy. Fa maninana tsy mivavaka tsony ka rehefa nataon'le aniny kosa aloha izao veranga vavany zary pastera tsy mivavaka tsony. Fa nga ino no alehanao am-piangonana? Ahoana koa izany ke mahita anazy vao mipotra dia io ny maso be ny ohatran'ny kary iny e. Dia ampianarina le olona. Ary io na ny raha Jesosy antsika andana ampiarahan'ny olona fa misy fotoana ny olona olombelona ny jereny. Fiza mitenanareo fa tsy manana fahalemena izay. Ohatry ny hafahafa nkely fivadikanina indraindray raha vao tsy asiany anarany. Misy olona iza vao ny janony moao. Pastera ianona dia ianona dia ary ianona nga tsy fantatro miarin'olo tao. Dia raha mbola zay ny fanomponao a dia tsy mifantoka any amin'ny Jesosy ianao fa mifantoka amin'ny olombelona. Mpampianatra ray aman-dreny eo alohantsika ireny. Fa misy tenin'Andriamanitra izay ho zaraina ho antsika rehetrarehetra. Ny mpanompo raha amin'ny asa fanompoana dia manaiky an'izay an'irahany tompony azy. Atsangano ny tanan'izay manaiky an'irahany Jesosy azy ary manomboka eto. Na fanangahanareo tanana ary misy. Fa misy tonga ary misy tena. Iny nge dia efa hita hoe zany raha ny anita aloha zany dia efa mandeha tsara. Tanana ihany dia efa ahitana azy na masonareo arako. Ny maso dia efa ahitana azy. Nge tsisy isavanareo zany. Ianao ve dia vonina nompo tokoa. Eny tompoko, eny tompoko, eny tompoko. Irahana amin'izay tsy tompoko, tsy tompoko, tsy tompoko. Sahirana mihitsy ny pastera rehefa maniraka piny. Sao ataovy tonga aloha sonorisation dia ohatra zao dia ohatra zao dia ohatra zao dia ohatra zao. Zay fotsiny miala avany ianao. Io mba apetrao adiny ray meloha. Zay izy voasefitra be. Hola pastera, manahoana? Fangatsy adiny ray meloha. O karery pastera. Dia le pastera koa tsy mahazo tezitra. Tokony. Zany mbola ianarina tolo teny ianarina, ianarina teny ianarina teny ianarina. Be dia be moa zany amin'ilay izy. Fa zao tia anankiray tia ny tao anatiko. Za kosa aloha dia tsy nanana ny hoe za hiala. Ianao ve hiala? Iza ny hiala? Tsangano ny tanan'izay hiala afa-tsofoko rano mba tsy hiala izy. Iza koa ny dia hialanao hoe ndana koa raha ndeha any. Zany sarotra be zany. Ianao rehefa tena miaritra amin'ny Jesosy iny amin'izay mampidina valim-bavaka foany Jesosy. Tia ny teneniko tao amin'ny 67. Nareo, iza mba tratrany tia nareo. Ianao mampahery olona. Zao ny tenen'ilay olona. Ina ny entinao amin'ny Jesosy tompoko? Za tompoko zany paherena fa tsy manam-bola mihitsy. Na ny ariary ary. Le mpanompon'Andriamanitra koa amin'io rakotomanga mijoro. Tsy manana koa na ny ariary ary. Andriamanitra. Raha mba fantatra ty olona ty mantsy za koa ny tsy manana.
dia vita an'ilay pampahary ve ny teny mitovy sao tsika dia omeko anao zany ny mahereza fa nareo meme fa sarotra be raha tsy manana an Jesosy ty olo ty vantsa raha mba fantatra fa niary zao na frère tsisy dia ahoana koa ary zany tiry tompo zao ve nomenao asa ho anahy misy fotoana na mpanompon'Andriamanitra kiray ary mandeha mampahery olona mikorotam-bolona be ny tokantrano dia ilay olona mpaherezana inona tompoko izany no entinao amin'i Jesosy mikorotam-bolona be ny tokantranonay mipitika ny lapoaliny zao sisisy dia hiteny ve ilay olona za koa raha vao teo niady tamin'ny vadiko ary misy mpanompon'Andriamanitra korotaniny olona avy an-trano nandehanany taty azanareo ve zany misy problema tany izy fa misy inona any ao zany deboara zero zany ony araka ny teny paster ndao arako efa tsy mahita letsony izy io fa zaranao ara maheno an'izany fampaherezana zany hoe Jesosy voay voay mampalahelo ny fanomanantsika ny asan'Andriamanitra tompoko fa ny any amin'izao tontolo zao ny mondial amin'ny 2000 ny efa omanina zao efa ela be fa fanomana ny fandraisan'ndrareo frantsay an'izany Jeux olympiques tsy haiko na amin'ny heritaona sa rovina ary ny fanomanantsika ny asan'Andriamanitra ampatahotra nge mahita pastera hoe lahady fa maraina hoe inona moa ny toriteny ataoko zany ty efa eniny reto ty alao vainy dia pastera ve dia anao zany sa le pericoupe re ty iry ty zao efa ty zany ve le fanomanana ary misy zany mpanompon'Andriamanitra vakiny olona fotsiny ny hira ataony eo amin'ny toriteny zao hira enina amin'ny 20 sy 200 tompo mba te iona aminao ny olonao dia manomboka hafahafa ny eny ahoana ary zany dia rehefa avy eo amin'izay le ondry mitady olo-kafa mahana azy to dia verynareo ve mieritreritra fa izay dimylahy dia hoe tsy mandalo ady nareo ve dia mieritreritra fa tsy mandalo ny kitoatoana ra manao va mikitoatoana daholo anisan'ny tena tsy tiany devoly tonga dia hoe ny mpitarika no ampediko raha vao tsy miorina vita tonga dia potika ny asan'Andriamanitra fa soa ihany fa mbola misy an'i Jesosy fa za mba mangataka antsika rehetrarehetra ny mpanompon'Andriamanitra rehetra manomboka eto dia tokony mba mora lamina amin'izay tokony maninona dia za mba mangataka tokony tsy ahita mpanompon'Andriamanitra miady fa inona ny olana raha ny nataony alo tsy mamela ny enikiny mandrakizay ozoniko iny nefa ata rehefa komba be ny fanapahana oziny ianao ndray mbola mametraka ozoniko iny ranga mpanompon'Andriamanitra mifanoziny ndao rangatsy ianao an'izany tsony jangany tana zay tsy ianao an'izany tsony ndre Jesosy tsy fanozana tsony zay zany nge zavatra tiany Jesosy hovainy dia ozy izy amintsika rehetrarehetra ny anahy fanontaniana foana asangano ny tanan'izay vonina ny ova zay ny antony fifadikanina mantsy ampiova fa tsy hoe kelikely anao mahihitaty dia voakaty dia atao ohatran'le sary hoe avant dia après tsisy an'izany fa ny toetranao ara-panany tian'Andriamanitra hovaina nao zany raha mora tezitra taloha dia ahoana tsy mora tezitra tsony misy reny mpianakaviana zay voarainy ny tanany ao dia alefa leta mba tsy hanao tsony zany fa ndaotsika tena iova ity ary le afatra izay tena vetikanina taolana fa tsy maintsy tenenina Ezekela 4:12
Ezekiel 2:15 ka hatramin'ny 7 aloha. Pejy 870 raha mitovy amin'ny baibolitsika. Mamaky tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hitanareo miara mamaky tsika. Fa raha marina ny olona ka manao izay marina sy mahitsy, fa tsy mihinana eny tendrombohitra na manandratra ny masiny ho amin'ny sampany taranak'Israely, na mandoto ny vadiny namany, na manakaiky ny vehivavy izay marary ny fahatom-bolana, na mampahory olona fa mamerina ny natao tsatoka ary tsy mandroba, fa manomeny hanina ho an'ny nona ary manafy lamba ny mitanjaka, tsy mampanana volana makatombony akory, fa miaro ny tanany tsy hanao ratsy ary manao fitsarana marina miady ary mandeha araka ny lalako sy mitandrina ny fitsipiko ka manao izay marina, dia marina izy ka velona tokoa ho Jehovah Tompo. Amen. Misy karazany maromaro eo amin'io andinina io fa za vao aingana ny nahafantatra hoe raha misy ohatra zany hoe mipiraita-po amiko na fianakaviako mindrana vola amiko, dia tsy mahazo maka tombony aminy aho. Voasoratra ao amin'ny lalàna zany. Raha niavany rainao izy, raha niavany reninao no mindrana zavatra aminao, dia tsy angalanao tombony izy. Za tsy hoe maka tombony, fa zay vao fantatra hoe voasoratra ao anatin'ny boky ny lalàna zany, araka ty zavatra ety. Efa misy ao hoe misy koa le hoe mamafy lamba ny mitanjaka, misy an'izany ao. Fa manahirana be le ao amin'ny 9 tapany farany eo. Ny hevitra io any amin'ny dikanteny dia hoe matory amin'ny vehivavy izay marary ny fahatom-bolana. Ao anatin'ny boky ny lalàna zany dia fahotana. Io le tian'Andriamanitra itsy bebahana. Fa rehefa miakatra ao ambonimbony ao dia hoe mandoto ny vadiny niza hono namany. Ndorangatsika tena hianatra. Mampatahotra be fa tsy maintsy tenenina ity. Misy fotoana mahenontsika hoe fona, tena fona iny dekonina iny sy mpanry dekoniny ry, nefa ireo samy manambady. Misy zany sa tsisy? Misy. Ndao tena hibebahana. Iny mpiandry iny efa manambady fa mbola miaraka amin'itsy, nefa koa io koa mpiandry. Fa maninona raha tsy atao tsony e? Tenenina zany hoe taona fibebahana farany. Izy moa ilay ny tenany iza moa tsy nandalo teo, fa minarangara hoe oka izay tapitra miakatra ny soratra. Ka le izy tsy tenenina fotsiny, fa mila resy lahatra ianao hoe tsy mety zany. Eo tsisy mitehaka tsony zao fa eo le ny tenenka iza ho any vonina ny Jehova, satria ny tena antony fifadikanina tompoko dia ny anitsy an'izay, ka le asa fanompoantsika simba le izy, satria ny antony dia zao, ny olona tsy mbola nandray an' Jesosy rehefa mahita antsika dia ohatra regny kosa vera nga le mivavaka, aloana ihany tsy mivavaka. Io le ahitsy, io le tena ahitsy, io le izy io. Ka mila ahitsana amin'izay, mila tena hoe oka izay ka. Dia hoe taona fibebahana farany dia nefa ran'le izy any dia ohatran'izao le film. Izy koa nahitantsika eo am-piangonana fa aty lalana. Dia makaty, dia miala etsy ianao, dia avy indray makary, dia misitrika ary, dia makasy, dia makasy, dia makatsy. Tsy hitany eto am-piangonana, tsy hitany pastera. Fa hitany fanahy masina ka. Sa tsy hitany? Hitany! Dia nefa nitsika miteny hoe fiangona fifoazana. Sotra ny hafahafa be le izy. Ary io rehefa misy mikitikitika dia hoe izay indray, inona n'izay indray. Fa io ny tiany Jesosy hoe tena andao amin'izay tena hiala amin'izany. Dia jereo amin'izay ngany 720 hoe
ahoana izy le tenin'Andriamanitra ao amin'ny Ezekela 7:20 ihany. Moasitraka akory vany fahafatesan'ny ratsy fanahy ho Jehovah Tompo fa tsy mialana amin'ny aleha mba ho velona izy. Toizantsika ihany 4:20 fa raha ny marina ozy miala ny famarinany ka manao meloka ary manaraka ny fahavitatany rehetra izay nataony ratsy fanahy velona fa izy. Ny famarinany rehetra izay nataony dia tsy tsarovana noho ny fahadisoany izay nandisony sy ny fahotany izay nanontany dia ho faty izy. Fa ny 5:20 ny manahirana nefa onareo tsy marina ny fitondran'ny Tompo. Mihaino angery tanan-k'Israely moa ny fitondrako va ny tsy marina, tsy ny fitondranareo va ny tsy marina. Raha ny marina miala ny famarinany ary manao meloka ka maty amin'izany dia maty noho ny eloka nataony ihany izy. Dia ozy izy ny afatra ery ambany ery 9:30 tapany 2 mitodia ka mibebaha ny fahadisoanareo rehetra dia tsy ho tonga afa-tafitonana mahameloka anareo tsony izany. Esoa ho afaka aminareo ny fahadisoanareo rehetra izay nataonareo. Ka manao vaovao vaovao sy fanahy vaovao anareo fa nahoana ny fatinareo ry tanan-k'Israely. Fa tsy sitraky ny fahafatesana izay maty ho Jehovah Tompo koa mibebaha ianareo mba ho velona. Amen. Mamarana sady ny anjara koa takin'i Jesosy tsika ry havana hibebaka. Anisan'ny teboka anankiray teny hibebahana androany ny fitsangajangana. Mampalahelo, mahamenatra ny mahita mpanompon'Andriamanitra mbola mitsangajanga. Mba tsy ho ianao tsony ene izany. Marina sa tsy marina? Dia tena hibebahana, tena hielana, tadidio fa na mahay mitory teny be ary ianao, mahay manala ody ianao, mahay mampianatra, mahay maminany, kanefa ny toetranao tsy mifanaraka amin'izany, tsisy dikany. Dia inona tonga ny apôstôly Paoly ny teny hoe na ananako daholo raha ozany zavatra rehefa nefa tsy manam-pitiavana dia ahoana ozy izy? Kipantsina maneno ihany. Ozy le hira hoe nandao anao ela raiko zaho dia te hody aho. Izay hira izay no ndeha ataontsika tena andohalika tsika. Be dia be ny trosam-panompona izay nangatahan'i Jesosy taminao. Impiry moa ianao no ny teny hoe otikanana amin'izay aho. Impiry moa ianao no ny teny hoe hirotsaka katekomenina amin'izay aho. Impiry moa ianao ny teny tamin'i Jesosy hoe zatsy ianao an'ity zavatra ianao malala anazy. Fa indraindray le izy tafalatsaka ihany iary hitsanganitsika. Nandao anao ela raiko, nandao anao ela raiko saudete tiago Liria kira tu chiami fa
Sina Sabente Tiamu Ti kamiamu Rajumala Lora Sumita Naku Ti kamiamu Rajumala Lora Sumita Naku. Leo tsika bebaka noho izany fampitantsika izany. Jesosy io manolona ny asa fanomponao rehetrarehetra. Misy ny fotoana Jesosy tena kamo izay ailika amin'ny hafa foana ny ondry. Zaranay ary tsy manana anjara amin'ny asa fanomponana, mampalahelo anao zany. Izany niverenanay amin'ilay fitiavana voalohany Jesosy ary be dehibe koa izahay. Izany nifonanay amina latsaka ao anatin'izany fisangatsangana zany. Tsy kely tsy lehibe, tsy antitra tsy tanora. Izay tena mampalahelo anao mihitsy ny mpanompoko. Mikikiky ianao Jesosy taona amin'ny fibebahana farany. Ohatra ny fananiana tao zany le izy Jesosy. Mamindrafo aminay ary mamelahany elokay. Jesosy io iverina amin'ilay fitiavana voalohany tokoa ary sa efa mba raisy re Jesosy. Raisy ny fofonanay manenina izay noho ny ratsy nataonay. Tsy mampaninina anay miaraka amin'ny vadin'olona. Tsy mampaninina anay rehefa manambady ary dia mbola miaraka amin'ny elokay. Tena mamindrafo aminay Jesosy ary mamelahany elokay. Fa miantsoantso mihitsy ny mpanompoko no manao an'izany. Ary tena hitomaninao mihitsy io Jesosy tsy mety an'izany. Fa mamindrafo aminay Jesosy raha mandohalika eto izay. Tompo be dia be ny zavatra tianay tenenina na ny toe-ponay sy ny toe-panahanay arane mahasika anay izay Jesosy. Araka ny tenin'Andriamanitra dia ohatra ny tsy manana an'izany fahalemem-panahy zany. Fa zany ny tena ifonanay koa ankehitriny Jesosy. Miofa endrena, miofa netretena Jesosy. Indrindrindrina tena hirehatra amin'ny asanao, iverina ny amin'ny fitiavana voalohany Jesosy. Ary sa matoko Jesosy. Fa tena tsy anary anay ianao ary matoky Tompo. Fa tena hijeranay manokana, jereo ny hafanana ao anatinay Jesosy amin'izany asa fanompony zany. Fa tena vonona izay niova tokoa Jesosy. Ary misaotra fa mbola misy ary amin'ny fotoana tahaka an'izao ahafahana tena hoe mandohalika, mibebaka, manolo tena ho anao Jesosy. Engany mba tena hitondra fiovana ho an'ny fiainana izany Jesosy. Ary ianao ny tena mpianatra anay tokoa hanendry tena amin'ny zavatra rehetra izay ataonay. Sotra Jesosy. Indreto izay mandohalika tonga eto anatrehanao androany. Aza fenina aminay intsony ny tavanao Jesosy. Atsitray ilay tananao. Ilay tananao feno fitiavana Jesosy. Raisan tanana amin'izay ny momba anay rehetrarehetra. Aseho ianay fa tianay ny Andriamanitra. Maty ho anay teo ambony hazo fijaliana ianao Jesosy. Mampianaro izay manomboka androany. Hay hanompo anao Jesosy. Mba tsy tahaka amin'ny Mosesy izay nanompo ihany fa nijanona mpanompo mandra-pahafatana. Ataovy tahaka ny Abraham izay Jesosy. Tonga sakaizanao. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony ianareo fa mpanompo tsy malala izay ataon'ny tompony. Androanareo ataoko hoe sakaizako le malalako le tiako indrindra satria ny zava-miafy ny lanitra nefa ho asehoko anareo. Nirakitra fitehirizan-tsoa rehetrarehetra indromeko anareo zany ny sakaizany. Ka naniaiko araho Jesosy afoiko noho ny aminao. Manomboka
androan'izay Jesosy hijoro amin'izay ary isoranay ianao zany rehetrarehetra zany andeha izay hitoron'ny filazantsaranao andeha ampahamarinana an Jesosy ary tsy hay aminay ny fitahina rehetrarehetra ampy izay ny ranomasony ny ainanay ampy izay ny fahorinana ngejanay Jesosy tadaviny devolopitehana ny fiainanay fa androany ianao Jesosy manangana ny fiainanay indray miainga ao miteboka zero andeha ho any amin'ilay fitahina andeha ho any amin'ilay tany kanana izay nomaninao anay any amin'ilay tondra dronono sy tantely manomboka androany Jesosy ahita fifaliana izay ahita fifaliana izay rehefa any amin'ny tokantranonay any amin'ny fanomponanao any amin'ny fitorinan'ny filazantsaranao satria anao ilay Andriamanitra miara mandeha aminay fantatray manomboka androany fa velona ny Andriamanitra ary tsy miova ny Andriamanitra sotra Jesosy sotra mpanjakana indro fatazako ndao hiary hitsangantsika rehetra dina zavetemo dia tananao fa raisiny Jesosy ny manomboka androany tananao iny androany mitondra fitahina ho an'ny ankonanao amin'izay tsofina rano ny tananao mba ho ambinina tahaka ny tanany Abrahama manomboka androany zay rehetra atao amin'ny tananao hitondra soa hitondra fitahina ho an'ny manodidina anao ihany keo iny tananao mitsangana iny androany tanana melona tanana anatratran'Andriamanitra misaotra Jesosy andaitsika hisaotra an Jesosy ny telo mafy manao hoe misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy amen. Napetraka isika ohatra ny alohan'ny foana manontany nare zavatra mihitsana ve ianao sa ny teo ihany ny teo efa tokony mba misy zavatra mihitsana hoy ny tenin'ny soratra masina manao hoe hoy ny tenin'ny soratra masina manao hoe izaho tsy maintsy mihena ary izy tsy maintsy mitombo ary rehefa tsy mahatsapa an'izany zany ianao amin'ny fanaran'Andriamanitra hoe misy zavatra mihena dia mandinika kely fa tokony mila sérum ianao zay fa marary gagary avana tamin'ny maraina ampanetretena ity pataloako ity fotsifotsy tena mipetraka tsara tamiko mihitsy ny tamin'ny ray volana lasa na 2 volana lasa tena mipetraka tsy nasiana ininina mihitsy ny akotrika anaovana zany toa dia akotrika gaga tamin'ny maraina Andriamanitra nirodana ve aho nirodana aho ny fampitedavana ny ceinture nasiana ceinture ary tsy amin'le voalohany ary amin'le fahatelo mihitsy izy vao mitsofoka tsy maintsy mihena ianao dia ny sasany tatony mbola nandavaka n'lefa voalavaka taty ery ihany kshik ny fiainanao ry havana dia midika fa midépart zéro mihitsy ianao ary za io tsapako memihena io tsy hitanareo ve memihena io tsy nanao régime tsy nanao régime fa miaraka amin'i Jesosy rehefa manomboka mihena ianao manomboka mitombo Jesosy ary rehefa manomboka mitombo Jesosy ataon'Andriamanitra ampiasainy amin'izay ianao ho ampiasainy amin'ny fomba tsy takatry ny sainao tehaka mafy sady miorakoraka ho an'i Jesosy ny olona tsy manaiky mihena tompo dia tsy afaka mitombo mihitsy ny Jesosy ao anatiny zany nge matoka amin'ny fifadikaniny misaotra amin'ny pasteur Herzo
manomboka ahenanao amin'izay zany le mafilo tsy azo tenenina tsy azo enjana nge tompoko riavana ny manetana mpanompon'Andriamanitra tao hiasa enjana nge riavana ity zao tsy tonga maro tetro ianareo raha tsy nataonay espace teranjato départ zéro nary tsy hitanareo zay nanao sport anio fa mitsinjatsinjaka mitsy nanao tsy dideo satria tianay mba ho tongany aminao le izy dia naverina isaka ny adiny ray tao anaty radio izy nefa nainao le sport tamin'ny radio atsangano hoe fa news atendanay tompoko nanao ohatr'izao mihitsy nanao an'iny news atendanay ohatran'ity fa raha nytenenina izy hoe vavaka fifadiakanina diapara zéro ao amin'ny 4e étage tongava daholy ngamba ny tena neto aza tsasaky neto ngamba ny tonga fa tsy maintsy nitsinjatsinjaka mihitsy départ zéro nakatso mihitsy nanao tsingolo badita kely mihitsy vao vita le izy mba tsy ho zanontsontsika riavana amin'izao fotoana izao taloha ve nisy affichage zany nisy affichage ve taloha tadidiko tsara mihitsy mialatsiny amin'reto namako reto fa ohatran'ny somary nahazo kely aloha mbola nanao an'izao zay nidadako nampianatra nanoratra manao ndreny calligraphe reny ary za io ampanetretena mihitsy ny rehareako tsara soratra io vokatry ninony fanaovana ndrendre misy sampana ho avy zao any mbany vohatra dia manao ndreny hoe hoavy dia atao tsara mihitsy ny amin'le papier iny ndreny ambalazy tadidinareo ve zany dia ambalazy io ny soratana dia io no apetaka dia io tompoko no fanetana ny olona fa tonga beta be ny olona noho ny tonga amin'izay ny affichage efa manao saisie dia tonga ihany ny olona fa memiena rehefa tonga amin'le tena en couleur tsara tarehibe dia misy sary ary tsy vitany hoe sary fo natao atao labasy ngeza be mihitsy le izy dia asiana sary mihitsy ny atao eo sary ny ralanjato atao eo sary ny pasteur mahefa dia atao eo vao mitsikitsiky tsara dia asiana ny Facebook dia atao daholo ty rehetrarehetra ty fa mafy ny manetana ny olona amin'izao fotoana izao ohatran'izany mihitsy le tena Andriamanitra tereo ny olona hiditra izy hiditra any an-danitra fandroany efa olona niova sa le olona dilirina be foana ve atsangano ny tanana zay mbola ho dilirina be foana atsangano ny tanana zay vao mandray fotsiny hoe misy an'izao ho avy izy atsangano ny tanana atsangano ny tanana zay miteny hoe na tsy misy miteny ary ho avy fotsiny atsotro zao ranga ho avy fotsiny za tya zay alehany any alehany izy zany olona zany ho avy fotsiny na tsisy miteny azy aninona ty nareo zay ranga ho avy fotsiny zay lefa niova tamin'ny fivadikany zay tsy mila dilirina zay tsy mila etanina ny asa ho an'Andriamanitra oko zay efa ohatra zany ny tsezim-boako riavana sotra an'Andriamanitra tsika ny amarana ko ny etako hoe fanetana koa dia anao hira anankiray ty fanaonay any amin'ny fivadikanina anisan'ny nitsainiko kely tao anatin'ny saiko lay teny teo nanao hoe mba ho kristianina mifanohana amin'izay tsika zay mba kristianina mifanohana amin'izay tsika zany nke ny tena mahampandrosany ty mahakristianina ty andeha ataontsika hoe misy mpanao confection atao amintsika anjaka ny tanany mpivarotra rehetrarehetra zafady ny mpivarotra rehetrarehetra mpivarotra atao ambony tsara mpivarotra rehetrarehetra ay nidina ny tseny rapitso io hitanao ho hitanareo zay nany rapitso io aza atao ohatra an'ity no entina 2 fois an'ity ho entina tsy marina ny tenin'Andriamanitra raha tsy marina zany andaotsika kristianina mba hanao an'izao zavatra zao tahaka ny nataon'ny musulmane tompoko fantany hoe na lafo tahaka ninona aza ny zavatra dia any amin'ny musulmane iny izy mividy fa efa nahitsana teto tompoko ninona ny felonana zay ny tsimotsimon-drano eny dia manana an'izao slogan zao dia mba tiako ampianarina antsika mifaly amin'ny fahasoavan'ny hafa maninona tsara hoe vao nanokatra kafe sy mofo kely teto le hoe rahalahy rahabavy mba mipiara mivavaka dia mangaringarika ohatran'ny betolamaso kafe ranony tsatsony kely fa andaotsika mihitsy no aninan'io tao anaty publication dia niteny hoe
fanakaiza daholy aza ny mpivaroka kafe tety aminay satria lasa naninina izy azafady azonareo ve zany nidy daholo ny mpivaroka kafe rehetrarehetra fa lasa naninina izy le volako entiko miantsifainy eo zany oentiny aninina fa raha le kristianina namanao io mivarotra eo tsy nidy izy tapabolana lasa naninina izy lasa nanao tafika masina izy le vola nomenao anazy zany noentiny nakaizy de nanao inona zany ianao ka maninona raha tohanana ny kristianina tahaka anao mba mivarotra confection kely izy de mba tsika mihitsy milahatra eo am'le confection kristianina mba mivarotranana izy tena mivarotranana izy tsika mihitsy milahatra mivarotranana ny embertininy eto azafady iray aman-dreny ny embertininy eto milahanda be azafady safatsy otsony izy efa lasa sotra n'Andriamanitra fa ndao mba hilahatra eo amintsika ndao mba hifampitantantsika manomboka zao tsy aseho amin'ny teny fotsiny ihany fa amin'ny asa ihany keo minao fa andehibe amin'izay ny tsenantsika kristianina ndao te afa mafo an Jesosy ndao mitsangantsika rehetrarehetra ny olona makany an-danitra zany de mifanininy mifampitantana tonga de raiso ny tanany eo akaikanao de mifampitantana tsy dilirina be indray mifampitantana ho ahy fa hoe mifampitantana raisina ny akaikanao de mifampitantana nareo zao maninona tsy azoko mizy de mianatra mpitendry mahafinaritra tiry ty raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra averina aloha mianatrira aloha isa roa telo raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha fampitantana raha ho an'ny an-dany miovaova fotsiny le eo ampovoany eo fa ohatr'izay foana ihany izy afaka asina bateria sa tsy isy dira amin'ny bateria mba kristianina mifanoana koa sasa mira de misasa mitendry bateria ndao ary ao ary doladola masina tsikitsiky masina aseho io nafa 220 ary sisa aseho i mama an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampivavaka ho an'ny an-danitra okaloha kalma aloha zay le fifoazany zay atao somary anina kely anina ataovitra somary mananana kely ahitahina asora aloha ny tanana de mitehaka ho any an-danitra sa tsy ho any an-danitra iry zay raha ho any an-danitra mifampitantana raha ho any fampitantana mifampitantana raha ho any eo ihany averitra raha ho any an-danitra mifampitantana raha ho any an-danitra mifampitantana raha ho any an-danitra mifampitantana mifampivavaka ho any an-danitra eo tanana mifampivavaka tanana za mifampivavaka
raha ho an'ny an-danitra mifampivavaka 1 2 3 temps stop. Ahoana indray izy raha vao hoe mba hoe ny kristianina ao zany mba mifanohana. Andriamasitra ianao bota be ty akaiko ty. Ao ary ny ray mitongilana dia ny ray manohana. Mba misafidy zany nareo hoe iza le hitongilana dia iza le hotoanana. Ao ary ao ary manisa telo ahako dia ny ray mitongilana dia ny ray manohana dia mifamadika andray izy rehefa miverina fandroany hira. Isa 2 3 tandre melana tampokeo le olona. Ny tena mifanohana tena tsika ngeto mianatra dia ataovy tena mifanoha ataovy sahirana mihitsy anao manohana. Isa 2 3 manohana reto saminao 1 2 3 raha ho an'ny an-danitra dia mifanohana. Raha ho an'ny an-danitra dia mifanohana. Raha ho an'ny an-danitra raha ho an'ny an-danitra okaloha misy manaratra mitakisikisinao tena mbo mariny zarany ary eto le teren'ny paster Mahefo tena mariny. Raha ho an'ny an-danitra dia mifanohana. Raha ho an'ny an-danitra dia mifanohana. Raha ho an'ny an-danitra dia mifanohana. Mifanohana raha ho an'ny an-danitra mifampitantana. Raha ho an'ny an-danitra raha ho an'ny an-danitra dia mifampitantana. Raha ho an'ny an-danitra mifampitantana. Mifampitantana raha ho an'ny an-danitra mifampivavaka. Mifampivavaka raha ho an'ny an-danitra mifampivavaka. Raha ho an'ny an-danitra mifampivavaka raha ho an'ny ele tianareo mifanohana. Raha ho an'ny an-danitra raha ho an'ny an-danitra fanohana fanohana. Raha ho an'ny an-danitra dia mifanohana. Raha ho an'ny an-dany dia afa mafo an Jesosy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Halleluja. Masina masina masina. Eo am-pitsanganana ny idirantsika amin'ny ray aman-dreny dia pasteur Njato andao no voaditsika amin'ilay hoe raiky io za misaotra anao fambany nofinidinao. Tena anao toko-panompontsika atsangano mihitsy ny tananao hoe zay zavatra rehetra nyrenesinay teo Jesosy dia tsy ataonay fotsiny hoe nahafalifaly anay na ataonay fotsiny hoe nanalazy azafady fa tena iainanay manomboka androany. Toko-panompona andao ataontsika izany iry zany anaovantsika fanekeno natrehan'Andriamanitra. Manatrika ny altara masintsika ataovatra ny tokanina katekomena ianao. Panotatsy akambarao eto amin'izay ny fanoratena.
isakio naniakio niandroko diareko ny fanaikio Jeso faanomelikio nanao sikaloizao fanokoko iza velatsika andeha moramora ny feokiry vavakisika sotranao Jesosy any amin'izay rehetra efa noraisinay avy aminao tamin'ny alalan'ny vavan'ny mpanomponao fantatroko nefa fa manakambary ianao satria be lehibe no mitanondrika betsaka no miraviravin-tanana amin'izao fiainana izao ny anjara nomenao ady ny ampaheriny vahoakanao androany ampahereziny oloko ianao Jesosy ampiteneny lelako ataovy tahaka ny lelany nefa mahay araka ny tenin'ny Paoly apôstôly tsy amin'izay mety ho fahalalana na fahaizana mandahateny amin'ny olombelona fa ny angatahako aminao Andriamanitra amin'ny fanehoanao ny fanasiny hery ka na iza tonga eto androany dia mandray ny anjara voatendry avy aminao izy mahita fity aminao izy ary azo sitraka aminao izy Andriamanitra hoanao ny dera hoanao ny haja ny voninahitra mandrakizay amen mahazo toerana ianao ary milao tsara ve isaorantsika ny tompo any amin'ny fotoana zay afahantsika mifampahery toy izao dia gaga aloha satria tamin'ny fandaminana nyty asa ity zay ny tanterahana idimony rahalany omaly dia natao ny filokana natao ny inona hainao zany atao hoe filokana hainao ve natao hoe filokana natao hoe filokana dia loka fa ny tena mahalaza azy dia hoe akitsapaka dia rehefa samy naka n'ilay taratasy kely teo ny antony pastera miora numéro anakiefatra moa lay izy dia gaga fa raha tamin'ny fifadikanina tety tamin'ny tsy tadidiko voalohany volana May iny dia farany ohatran'izao ihany any nahazo ny anjarako dia mbola teo ihany koa ny tanako nahazo ny larana fahaefatra dia tsy gaga ihany koa satria raha ny marina zany zandry indrindra aminay efatra amin'ny rahalahy fa pastera miro aloha mety mbola zandrika ihany fa aminay efatra amin'ny rahalahy dia zany zandry indrindra ary zany fo indrindra dia nataony Jesosy mihitsy arakaraky ny alavana lay izy fa isaorantsika ny tompo ny anjara zay nomeny Jesosy ary za mino resy lahatra androany fa misy anjara voatendry ho anao androany avy amin'Andriamanitra ary tsy diso anjara ianao ny entiny Jesosy eto androany fa mivoaka eto ianao androany dia ianao ilay atao hoe mody amin'ny fitahiana ianao mihitsy ny manohy azy mody amin'ny fitahiana sotra tompoko za tehiteny ety am-piandohana rairetsika ohatrany hoe tsy tehiresaka n'izany fitahiana zany mihitsy fa za tena miteny aminao ilainao ny mianatra an'izany hoe ahoana ny lakile andraisanao fitahiana avy amin'Andriamanitra sa tsy marina zany ilainy zany tsika rety efa mibebaka fa re za tsy zany oviny ianao nakatao am-piangonana ka tsy mibebaka ary aza gaga ianao raha be dia be ny kristianina mahantra satria tsy mijanona eo amin'ny fibebahana fotsiny lalana fa mila mpahafantarina anao ny lakile hoe tia ny lakile ahafahanao mamoha ny lanitra hitahian'Andriamanitra anao dia androany za resy lahatra ho voarainao zay lakile izay dia ho tahian'Andriamanitra ihany koa anao miala eto amin'ity toerana ity iresaka manodidina ny finoantsika inona iresaka manodidina ny finoana nenesy pastera hery moa nitovy ny tegna manay amin'ny rahalahy satria rehefa ny fampizara to dia alohanareo amin'ny rahalahy miresaka an'izao miresaka an'izao miresaka an'izao dia samy nanany anjarany ny pastera mahefa tany amin'ny resaka fanambadiana sy tokantrano ny pastera hery zo tany amin'ny resaka fanompona fa ny nesy pastera hery lala kosa any amin'ny resaka fandrarana any amin'ny resaka fitahiana ara-bola any amin'ny resaka fitahiana ara-panahy any amin'ny resaka fahasalamana dia ho raisinao eto androany zany amin'ity fotoana zay anaovantsika fifadikanina eto androany ity ndao andray ny tenin'Andriamanitra avy hatranytsika sokafo ny baibolinao
any amin'ny epistily nosoratana ho an'ny Hebreo. Aloha miainga atao amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Epistily nosoratana ho an'ny Hebreo dia ny toko faraika ambin'ny folo toy ny mahazatra. Hebreo toko faraika ambin'ny folo dia ny andininy voalohany dia tonga dia mitsambikiny eny amin'ny andininy fahaenina isika. Hebreo toko faraika ambin'ny folo ny andininy voalohany dia mitsambikina eny amin'ny andininy fahaenina. Ao miara mamaky tsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ny finoana no fahatokinany amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Ny andininy fahaenina, fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azona sitraka aminy, fa izay manantona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Amen. Izay ny tenin'Andriamanitra iangatsika resaka manodidina ny finoantsika. Zao ny ambaran'ny Hebreo toko faraika ambin'ny folo andininy voalohany teo. Fa ny finoana dia fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina ary fanehoana ny zavatra tsy hita. Raha be satria zavatra tsy hita ny masonao mila tsy maintsy ho antenainao. Ary fiteniko foty finoana tsy misy hoe tokony zany, esory mihitsy le tokony raha vao finoana, fa ny finoana dia tsy maintsy, zay ny atao hoe finoana. Ny atao hoe finoana dia tsy maintsy ho an'ny olona ilay mino. Dia hoy ny Baiboly eto, ny finoana dia fahatokiana, zany hoe ny olona anankiray raha mino izy dia tsy maintsy mahatoky fa ho tanteraka aminy zavatra anankiray. Marina zany sa tsy marina? Zay ny atao hoe finoana, fahatokinana amin'ny zavatra tenaina ary fanehoana ny zavatra tsy hita. Nisy lehilahy anankiray fiteniko foana ty fa averiko tsy maninona. Rehefa nandre toriteny tahaka an'izao izy dia nirehitra be tokoa ny finoany, tena niredareta mety ampiariko ranga zany raha tonga any an-tanàna any dia rehefa tonga teo amin'ny tanàna izy, satria le toriteny dia ilaina ny filazantsara hoe raha misy manana finoana kely tahaka ny voatsinampo izy ka maninona, iteny amin'ny tendrombohitra eo hoe midana amin'ny finirana ny ranomasina sy ny voaroy azo iongotra dia ho any an-dranomasina dia ho tanteraka zany izy. Redareta be ny anao lahy ny ala vaty am-piangonana, tonga teo an-tanàna. Rehefa tonga teo an-tanàna izy dia nataony tokoa le izy araka ny toritenin'le pastera tary dia nivavaka izy manodidy anareo ary tendrombohitra manalokaloka anay hatramin'izay, miala tonareo lasa mifindra ny anaty ranomasina any. Niratra avy eo izy, jereny le fitendrombohitra mbola teo ihany dia hoy izy, io ary le fanahiko. Mino vezan'olona zany sa tsy mino? Olona mbola tsy mino izy fa ny an-tany-po fotsiny tao anatiny. Fa ny finoana tsara fantatrao fa tsy afaka misaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Maninona? Ny finoana dia avy amin'ny toriteny, ary ny toriteny dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Romanina toko 10:7-10. Zay te hiteny aminao ary te hampanangatananao, iza ny miandro valona baka. Sorana ny tompo ampidininy ny tananao, efa ny valony mantsy ny any amin'ny faritra. Dia efa manomboka midobodoboka ny fonao, fa za tena mitsotra nanao amin'ny anaran'i Jesosy, afaka mampitsimbadika zavatra Jesosy. Ianao le nitebiteby io, na ianao le nianana tao anatinao io, ao ambadika ty toriteny ty, za miteny aminao amin'ny anaran'i Jesosy, ho isan'ny afaka ianao. Misy fotoana zay taloha manao examen dia ny anahy moa mpianatra ny teknika dia mifanadroadro ao ny mpianatra.
vao manomboka ny examen, vita ny examen, dia ry zalahy zany amin'io fa avy mijery valiny examen dia efa fatany io fa tsy ao a. Dia ozy izy rehefa mifanena aminao izy dia zao natany, mandeha na lesy mba jereny anarany lava nataony zalahy ombadika ao a. Ny dikan'izay hoe ahoana? Efa isan'ilay tsy afaka ianao zany, efa tsy ao anatin'ilay listre ny afaka. Fa tsy tahaka an'izany ny aty amin'ny finoana. Fa ny aty amin'ny finoana afaka mampitsy-mbadika zavatra nampitaintainanao hatramin'izay, zavatra rehetrarehetra nampiroranao. Raha vao manomboka manam-pinoana fotsiny ianao dia manomboka rava daholo zany rehetrarehetra zany, rava daholo zany. Ozy izy ianao hoe ahoana ny ahatanteraka an'izany? Amintsika zany dia tsy haitsika fa amin'Andriamanitra. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra, hain'Andriamanitra tao ny zavatra rehetra. Ilay andinin'ny fahenina dia zao ny teneniny ato hoe fa raha tsy amin'ny finoana ozy izy dia tsy misy azo atao azahoana inona. Raha te hitady sitraka amin'Andriamanitra ianao zany a, dia ny finoana atao be dehibe. Ninona? Mijery an'ity baiboly ty a dia zay ihany ny hitako hoe ahitana sitraka ao dia ny manao ny tranon'Andriamanitra. Ataovy ny trano dia gazidraho. Fa ny atao hoe mahita sitraka ihany koa dia mahita fity ianao zay. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsisy azo atao azahoana sitraka avy amin'Andriamanitra. Fa zay rehetra manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy ary mpamaly soa an'izay mazoto mitady azy. Ny olona ny ambodin'ny sotro zao mandeha mitsongoloka friperie, ny olona ny mitsenana andravoangy, ny olona ny andalam-be rehetrarehetra any. Fa ianao tonga eto androany mazoto mitady an'i Jehovah Andriamanitra. Tsofoko rano amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Ianao ilay isan'ny mahita sitraka avy amin'Andriamanitra androany. Ozy paster Erzozay tany amin'ny 67. Atsangana ny tanana izay manana problème. Atsangana ny tanao izay manana problème. Sotra ny tompo aloha fa misy ihany ny tsy manana problème. Fa ozy izy, ianao ilay tsy manana problème mihitsy ny tena manana problème. Misy problème ianao raha kristianina anao ka tsy manana problème. Satria ny olana izay mitranga amin'ny fiainantsika io a dia nataon'Andriamanitra hampiorenana ny finoantsika tsiraray avy. Zany ny antony olana io. Fa io zavatra iainanao androany io tsy natao hampiletika anao zany io. Tsy natao hampiletika anao io. Be dia be ny kristianina mivoaka sepotra amin'izao. Voaka sepotra. Ary ny vavory sisa mitranga amboniny rano ohatran'izao zara raha misy inona. Ah
lambata io ny vaventy afana ito eo anatin'ny tenin'Andriamanitra. Mbola voazonao tsara ny fifantohanao a. Ny Hebreo toko fa 1:40 dia ny 9:4 no nefa nijanonantsika teo hoe fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa zay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa zay mazoto mitady azy. Io fiazakazanao io ry havako, io fiazakazanao andro manalina mitady an'Andriamanitra io, misy valany lehibe eo anatrehan'Andriamanitra io. Tsy mandalo fotsiny io. Ianao no mieritreritra hoe tsy azonao androany, fa za teteny ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Io fiazakazanao io a dia tadio fa manomboka mametraka rakitra ao an-danitra ianao a, mametraka brika ao an-danitra ianao a, ho avy ny fotoana, zay fotoana an'Andriamanitra, ary tsy hoely io fotoana io a, amaly soanao amin'izay Andriamanitra amin'izay rehetra nitadiavanao an'Andriamanitra. Ny ao anatin'ny Baiboly, raha ny tantara ao anatin'ny Baiboly, satria ny anjaranay moa dia misy miresaka ny fanasitranana sy ny resaka fitahiana ara-bola, dia tsy maintsy ho atambatritsika io zay a, mba sady ho tahina ny ara-pahasalamananao a, no tahina ihany koa ny ara-bolanao. Tadidio a, fa raha marary ihany koa ianao dia tsy afaka ny asa ianao raha izay. Raha marary ianao dia tadidio na manam-bola ohatry ninona ary ianao dia lasa valalam-pandany ho anao a ny aretina zay misy eo amin'ny fiainanao. Ka ilainao no mahatakatra n'izany hoe ohatrohatry ny ahoana zany atao hoe manompo an'Andriamanitra amin'ny olona salama izany. Ndaontsika ijery tenin'Andriamanitra anankiray a, ato amin'ny Marka 5:5. Marka 5:5 a, mety tantara efa fantatra ho loatra fa tsy maninona. Mahatsara antsika ny teny miverimerina. Ny Marka 5:5 dia manomboka eo amin'ny andininy. Ndraso tsongatsongaitsika satria misy tantaran'olona anankiroa samy hafa ato. Marka 5:5 a, dia manomboka amin'ny andininy 120 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa nita tsambokely indray Jesosy ka tonga teny ampita, dia nisy vahoaka betsaka tafanganao teo aminy, ary teo amoron-dranomasina izy. Dia avy ny anankiray tamin'ny mpanapaka ny sinagoga, Jairo no anarany. Ary rehefa nahitany Jesosy izy dia niankohaka teo amin'ny tongony, ka niangavy fatratra taminy hoe marary fo fatiny zanako vavy kely, andeha re mametra tanana aminy mba ho sitrana izy ka ho velona. Dia nandeha niaraka taminy izy, ary nisy vahoaka betsaka nanaraka azy ka nifanery taminy. 5:20. Ary nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona, sady efa niaritra zavatra be tamin'ny mpanao fanafody maro, ka nandany ny fananany rehetra nefa tsy nety sitrana, fa vao maika nianarary kokoa azy. Koa rehefa nareny amin'i Jesosy izy dia nankeo ivohany namaky ny vahoaka ary nanendry ny lambany fa hoy izy, na dia ny fitafiany ihany aza no voatendriko dia ho sitranao. Ary niaraka tamin'izay dia ritra ny loharan'ny aretina ka tsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Dia mitsambika antsika ry amin'ny 1:30 fa 1:30 azafady. Niaraka tamin'izay dia fantatry Jesosy fa nisy hery niala taminy, dia niodina teo afovoany ny vahoaka izy ka nanao hoe iza izany nanendry ny lambako zany? Fa hoy ny mpianany taminy, ianao va tsy hitanao va zao vahoaka mifanety aminao zao ka hoy ianao va iza nanendry ahy? Ary nijery manodidina izy izany vehivavy zay fa nanao zany, fa raiky tahotra sady tora-kovitra raha vehivavy satria fantany izay natao taminy. Ka nankeo aminy izy ka niankohaka teo an-datrehany ary nambarany taminy marina rehetra
ary hoy izy taminy, anaka ny finoanona sitrananao mandehana soamantsara ary sitrana amin'ny aretinao. Amen. Eto tia ampaherenao zay mety marary, tsy tia ampanangatanana satria fantatra fa be marary. Mety marary ara-batana tokoa ianao, mety marary ara-panahy, fa mety marary ihany koa ara-poketra. Be dia be ny marary ny poketrany fa eto ny tantara dia zao hoe nisan'ity lehilahy anankiray Jairo no anarany, mpanapaka ny sinagogy, zany hoe olona mpiandraikitra ao anatin'iny zany, ao anaty fiangonana anankiray. Fa rehefa narary ny zanak'ity Jairo ity, zanaka vavikely, dia efa reny tsara satria talohan'io Jesosy raha ny tantara dia zao hoe nisy an'ilay demoniaka anankiray, nisy legiona tao anatiny, na nisy devoly maro be teny amin'ny fasan'ny Gadarena. Dia rehefa nifanena tamin'i Jesosy io lehilahy io, lavidavitra tery izy vao nahitany Jesosy fotsiny ilay lehilahy anankiray, dia nananana ny fanahy tao anatiny hoe ampahorana mialohan'ny fotoana sahady va ianao ry Jesosy zanak'i Davida. Efa ny fatoran'ny olona io, fatorana ny tongotra matanana, fa nitorotoroany tamin'ny vato, ny tapatapahany ny gadra rehetra natao taminy, zany hoe devoly tena matanjaka be ny tao anatin'ity lehilahy anankiray ity. Fa zao ny zavatra nahagaga, vao nifanena tamin'i Jesosy, vao nahita ny Jesosy fotsiny ilay fanahy tao anatin'ity lehilahy ity, tonga dia natahotra avy hatrany. Za ty teny anao amin'ny anaran'i Jesosy, raha ianao ilay mpanompo anankiray, efa nanavao ny fanolora-tenanao araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo, vao mifanena aminao fotsiny ny manompoka androany ny asana devoly, dia manompoka matahotra anao amin'izay ny fanaratsy rehetrarehetra, manompoka mandositra aminao amin'izay ny fanaratsy rehetrarehetra. Ary ao anatin'izany ireny karazana fanahy natrosy, fanahy mitondra aretina, karazana fanahy mitondra fahabokana ara-panahy reny, manompoka matahotra anao amin'izay ireny. Dia zao ny tantara. Rehefa reny Jairo zany ny tantara zany dia mba mahay ihany koa Jairo mba hitondra ny zanany vavikely. Zanany inona? Zanany vavikely. Marary ty zanako vavikely ty, ndao re tompoko, ndao re mba andeha ho any aminay mba sitrano izy. Jesosy moa zany rehefa tsoinao izy any amin'ny fotoana rehetra dia maninona? Dia tonga Jesosy ary manatrika antsika eto izy. Any atongavan'i Jesosy eto tsy hitsangatsangana, fa ny atongavan'i Jesosy eto amahany problemanao, hitondra fitahiam-behivava ho anao sy ny ankonanao. Dia rehefa nitaray ny Jairo dia ndao arahozy Jesosy lasa. Fa ity ny tena nahagaga, teny an-dalana teny nisy vehivavy anankiray izay efa nitsidra, zay moa lazay ny ry ambany ry, nandeha raha izy io, nandritra ny 4 taona ny filazany azy, 12 taona be zao, 12 taona be zao, tsy moramora zany marary nify kely eo arena adiny ray 10 minitra 12 minitra efa maninona, efa tsy zaka zany. Ary za ty teny fa rehefa aretina dia mitovy daholo, tsisy hoe marary nify ve mba azoazo le ferina, fa ny aza marary nify ihany. Arety nify zany tsy dia mba rarahin'ny olona zany, ianao fotsiny miolokoloka miodika fa tsy sisy rarahin'ny olona zany. Fa rehefa aretina dia mitovy daholo. Ary Jesosy tsy mifidy aretina hositraniny zany, ka na inona mety karazana aretina hoentinao eto androany dia tsy ny fametrahan-tanana no ilainao, fa ny fankatoavanao izay teny ambaran'Andriamanitra eto dia afaka no sitrany ianao mivoaka amin'io varavarana io. Izany ny tenin'Andriamanitra izay mamela ny heliko rehetra ary sisy anarana aretina atao navahan'Andriamanitra. Fa rehefa aretina na aretin'inona nentinao teto androany, tsofina rano amin'ny anaran'i Jesosy ianao, tsy mivoaka amin'io varavarana io zany fa vao andingana eto ianao dia efa sitrany ianao mialeto. Ino ifotsiny dia sambory. Tamin'ny herinandro mijoro vavolombelona kely
nanamboatra nify nanamboatra ina mila fantatrareo zany paster ve ozy paster eny tompoko de tany amin'ny mpanao nify de niditra tao an-trano moa zany de misy dadatoany etsy mipetraka etsy ananiny etsy de le rangahy io zany le fanaovana nify zany ianao mle nify zany de sokafana le vava de amboarina de le rangahy io jereko ohatry nitako eny ohatry mivoto be ny lohaliny de maninona raha ho any lohaliko ty rangahy ty za zany mbola tsy sany teny fa jereko ihany le rangahy de ozy izy mantsy le rangahy rehefa vita am'izay le nify hoe fa azafady hoa mba anytany kely raha mba mety satria fanao moa rehefa miditra tranon'olona de inona nataontsika voalohany sany ianareo tonga de avao izy ao anaty vaninareo vavaka aloka vavaka ny natao de rehefa andehany kio de nametra bavaka de rehefa andeha am'izay satria efa hitakitako le zavatra tam'le lehilahy de ny vavaka am'izay ndao azahy vavaka rehefa nanomboka ny vavaka teo de nasiako fandroahana devoly le vavaka fa tsy haiko inona moa mahatonga zay fa le lehilahy fa hitako hoe le lohalika misy voto be ary fantatra mihitsy fa asana devoly le zavatra mahazo an'le lehilahy de nanomboka ny vavaka am'izay tao anatin'le io tsy nisy hoe mibebay ianao na ohatry zao fa de ny vavaka fotsiny aloha de nandroaka devoly finoana ny resantsika eto de rehefa nanomboka nandroaka devoly am'izay na nanomboka nietsika devoly ty le lehilahy tao anatin'le trano de gaga daholo le fianakavianana hoe fa maninona ny dada to fa maninona izy io de ozy aho mantsy azareo hoe misy fanaratsy ao anatiny fandao anaovana asa izy raikitra teoneo tonga de raikitra ny asa io tsy isy plus moins zany io fa tonga de atao fotsiny ny asa de voly efa metsika eo avelanao aninona ndray natao ny asa rehefa natao ny asa nanomboka nitomany am'izay le rangahy tomany ay zany le fanao anatiny mihitsy io mampaninona azy io nampitomany be an'le rangahy mitomany nanomboka nikitsiky am'izay le devoly tao anatiny tao de nanomboka ny teny le devoly ialy zay firy taona ho any nampahorian'ny devoly anao ty raha aman-dreny 3 taona ozy izy fa tao anatiny ngamany raha misy de misy teo amin'ny 3 minitra teo nanaovan'i Jesosy asa taminy 3 taona tao anatin'ny 3 minitra teoneo le lehilahy de tonga de sitrana izy afaka somantsara aforeto any tongotra de nanomboka nataony ohatran'izao de mandeha de nanomboka nandeha de miazakaza de nanomboka niazakazaka izy sitrana somantsara izy tao anatin'le aretina 3 taona za ty teny aminao tsy ny fotoana nararianao na ny nararian'ity vehivavy ty ny lehibe ao anatrihan'Andriamanitra fa ny finoana ao anatinao ninona tsara ny finoana ao anatinao raha manam-pinoana ianao na de ohatry ny voatsinampy ary hiteny amin'io aretina mahazo anao io hoe miala am'izay ianao tsy mahazo mitoetra atao anaty kintsony de anomboka hiala ao anatinao ny aretina ary tsy verina ao aminao tsony mandrakizay ry havana fa ity anankiray ty ny tena nampidanaka anahy tamin'ity tantara ty misy ty vehivavy anankiray ty moa efa naharitraritra ihany ny aretina tao aminy tsy moramora ary raha nambaran'ny baiboly eto de zao ny tenenin'ny baiboly hoe 12 taona sady efa niaritra zavatra be tamin'ny ianao izy mpanao fanafody maro zany hoe fa niteteziny daholo zany tany amin'ny rangory tany amin'ny tsy fantatro avy zay mety ho anarana dadarabe rehetrarehetra mety nandehana ny tetavany inona tetavany fahasalamana fa tsy nety fa vomaika raha ny anarary kokoa ozy ny ambaran'ny baiboly teny anao amin'ny anaran'i Jesosy raha mbola ianao le kristianina mbola misababaky reny hoe marary ianao de tenen'ny olona androany hoe andao mba eto ary fa any mahavitan'io ka mandeha makany ianao de za teny anao araka itenin'Andriamanitra io fa vao mianao iamaninona miamarary kokoa ane miamarary kokoa ny nambaran'ny baiboly fa atao amin'i Jesosy maimaim-poana ny fanasitranana maimaim-poana ny famonjenanao maimaim-poana ny fanasitranany Jesosy anao aza mandany volany am'izany dadanay zany be mokondoha zany maninona be mokondoha ary rehefa teneninao izy de hoe nenlako raha tsy ala rery manana Jesosy ka zany mba ataony taloha rehefa abebanao izy mandeha anao mitety vazatany de hoe karaha tsinona lesoko
andany fotoana ohatran'ity zavatra ataony lahy ty niasany lahy riny lahy tsisy rarainy lahy zay asa fivelomana fa zao ny zavatra nisy rehefa nanomboka narary amin'izay dadanay maninona narary dadanay nantenaka any amin'ny dokotera nataony alanenina rehetrarehetrarehetra fa hita ihany hoe tsy nety afaka ary tamin'ny ray volana lasa angaman'izay a teo eo angamana izay raha tsy diso fitadidiko niantso amin'izay mamanay ory pastera ahoana ho ah fa avela ho faty ve ty rainareo ty dia afangava tapa-kevitra hibebaka maninona dia apresa hoe amiko izy hoa ahoana le roa teo aloha mody mianany eo izy afaka makaty ve leselahy dia fa manino ny papy za lesy zao hoe fotapabolana teto ambo fandrina teto tsy afaka mitsangana marary dia misy fotoana ozy izy asanatry ndresaka efa manomboka manao maloto eo ambony fandrina misy fotoana Jesosy tao nitenenana an'izany dia ozy Jesosy ho avy ana sitranazy dia ozy amantsy amin'ny mamanay alao fa ho avy any zay a apibebaka azy dia zay sy pastera hery moa niaraka tamin'izay nandeha moto nandeha nakany rehefa tonga tany manino ny papiteny fa natorany ray aman-dreny daholo lakile rehetra zao avy zao avy zao avy zao avy zao avy io reto avy apibebahana azy dia izy moa no nampibebaka azy toko zay mifanarana izy amin'ny rahalahy telo amin'ny rahalahy mianaka niaraka tamin'i Jesosy tao fa za zany ery izay sy mama mahandro sakafo henakisoa sy haricot vert ny loka sady matsiro a henakisoa sy haricot vert ny loka aha dia tao anatin'izay rehefa vita ny fampibebahana dia niantso ny pastera avy amin'izay roanany dia volony ity lasa amin'izay zay amin'ny rahalahy nanao ny asa teo dia efa natorotorony teo moa dia natao ny asa vita ny asa lasa amin'ny rahalahy nandeha nodina ka ty Antananarivo maray ny mamanay niantso malefaka naninona zona sady meme izy fa misy inona hoa ka papane zao efa lasa nandehandeha any atokotany any ozy izy hitanao zany Andriamanitra magaga magaga Andriamanitra ary aza mba manaiky lembenana amin'ny asana dia volitanao zany misy fotoantsika eny mandalo any andalana eny dia mahita olona mihinjitra manao ohatran' zao dia ianao indray manampy an'ilay olona manipy ravina fa rehefa mba mahita an'ireny ianao tonga dia teneny mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy avy amin'ny Nazareta voakato fa miala eo za fa sendra teo androvoangy re mandeha ohatra salasala ihany aloha ka le olona ao anatin'ny tsena jereko izy mitsingidina ry be dia be le olona dia nanantona moramora sady nisisika moramora ohatr' zao Zakaiosy ka za fofo efa hitanareo fofo io sisika moramora tao anatiny tao dia aloha za mba avelonareo ve za mba hivavaka ho azy vo nitenin'izay fotsiny a dia nanomboka niatakataka daholo le olona hitanao ianao raha vao manomboka mijoro ianao a dia miatakataka daholo hatramin'ny mpanompo sampy miala daholo tsy misy masagna manatrika eo dia nanomboka nametrahana tanana ohatran'izao vo nanomboka nivavaka fotsiny a dia ohatra nanomboka natsiaro tena kely dia nandoky kely zay le olona tonga izy dia nitsangana rehefa avy eo hitanao io tsy misy formule be maninona indraindray tsika manompo an'Andriamanitra amin'ny fombafomba tiako fombafomba ny fomba an'Andriamanitra dia tsotra sitrano ny marary atsangana ny maty diovo ny boka avoy ny démonie ametra tanana amin'ny marary izy dia zay etsika moa hoe ametra tanana kavanana fa ao tsisy havanana avy marina zany ka tsisy hoe havanana na avy eo fa ametra tanana marary fa ny atsika moa zany efa hoe akavanana le tanana apetraka fa mba apetrao ihany rehefa tena betsaka le olona fa tsy araka eo fa sendran'izany atsika olona telopolo ray mitsigidigidindreo dia hojerenao ahoana fa tsy maintsy mipetraka io na gauche na droite mandeha daholo marina ane zany mampahery anao a eto androany a fa ahita lehilahy sy vehivavy manomboka matanjaka amin'ny finoana Jesosy manomboka androany ary ianao amin'izay no hanomboka ho ampiasaina Andriamanitra hatramin'izay ianao miantso fa mba eto ambavaka fa mivadiko maditra maninona raha ianao amin'izay mandroaka ny devoly be amin'ny vadinao aza miandro paster aza miantso mpiandro tsony
fampiasao amin'izay ny fononao ataovy amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa le matory iny izy dia mody safosafoy belokely neny fa sady mandroka devoly ihany ianao. Zany hoe fanaovana an'ireny marina. Dia manomboka izao azo atao ntsony hoe zay radoro fa mba tonony amin'izay lehilahy mahatokin'Andriamanitra hoe zany ny fanaovana an'ireny. Ampiasao ny fononao, aza ho isan'ny mianana fa zay rehetra mianana dia aza manantena ahita zavatra avy amin'Andriamanitra. Rehefa nanomboka nihetsika ty vehivavy ty, nanomboka nanina? Nanomboka nihetsika izy. Teto ny filazan'ny Baiboly dia zao hoe nandany ny fananany rehetra tamin'ny mpanao maro, zany hoe tsy nisy tao amin'ny vehivavy zany azo antoka fa tsy nisy vilia tsy nisy sotro, farafara zany mba mety tao. Ary na le farafara rehefa picot efa le miletika be reny fa niaina tamin'izany zay départ zany ena to hoe fiainana départ zéro. Marina ane zany zany atao hoe fiainana miainga amin'ny teboka anankiray hoe eto zay nanomboka départ. Zay mivady io zao zafady foatra mba mijoro vavolombelona kely aminao nampanangan-tanana teo pasteur izy teo iza ny mpivarotra pasteur Erzonga masa pasteur Miora dia nanangan-tanana na dia mbola tsy mpivarotra ary satria fantatro fa ombadiko ty tenin'Andriamanitra ty dia hanomboka ho mpivarotra amin'izay zany atao hoe finoana ka. Hitanao mivadinao le tsy mody lavatra amin'izay io tany Ameritsy atosika ty tantara ty no nipotra tsy tantara inyray miseho fa mbola azo aseho tany Ameritsy atosika. Miantso foana vehivavy eo harinjato vadiko lasa ny olona lasa ny vazaha vadiko dia ozy aho mantsy anazy manomboka izao dia amelao vary izy le olona miany dego fa amelao vary izy dia ozy aho manomboka izao avereny ny ondany ipetraka amin'ny toerany dia nanaiky ohatrany tsy enky any le anabavy ao anatin'ilay izy manaiky tsazoka fotsiny izy eny ary ohatran'le tenin'ny Petery eny ary noho ny amin'ny teninao hoe dia arotsako ihany ny aratoko dia atao fotsiny aloha avereny ny ondany dia amelao vary izy dia nanomboka namelany vary andeha ny ray andro nasiso le vary nanomboka tezitra izy saragaza mba ampiresahana izy mantsy alahy mampiresaka anao ahoana aho ka le vary napetraka tato raha masiso dia ozy hoe hey mino anao sa tsy mino ho an'ny olona mino dia manomboka efa manantena sady izy na dia zavatra mbola tsy hitany masony aza tena miteny anao amin'ny anaran'i Jesosy ianao ny androany mety hoe komosomoso fijerin'ny olona anao fa azon'i Jesosy avadiko io tantara io fa azon'i Jesosy atao mihitsy ianao ndray mba miliardera raha pitso ravaka pitso fa ny finoana ny mahatateraka an'izany sy ny tsy mahatateraka an'izany fa raha miliardera moa anao izy pasteur te dia ataonao inona ianao zatra mandray 540 dia zatra mandray 1 alina zay no mba hitanao ka raha meny Jesosy miliara tampoka ianao zakanao sa tsy zakanao so dia tsitra tampoka ianao mahoana ty misy olona tsy mahazaka fitahiny fa mila manana toe-po mahazaka an'izany ianao ary mety manana an'izany ianao dia moto anao ary le ataonao n'le be sampement be reny dia miainga be reny ny eraky ny tanàna ianao ozy le film amin'ny Vegas fa azafady fa mba mijery kio pasteur indraindray dia ho any an-dafy sady lanjalanjay ny valiziny indraindray tsika manana toe-po ohatra zany mbola tsy tonga akory le zavatra efa homanin'Andriamanitra ho anao dia ianao nefa manomboka manenina efa manomboka mirehare aizako nafantatra lehilahy anankiray zay nanana moto nanana inona aizako moto ny nananany fa vehivavy ny ento mifandimby any ambony moto ary ny zava-doza dia zao teny ambony moto mihitsy ny nahafaty azy niaraka tamin'ilay vehivavy tanao zany zava-doza raha vao tsy manana toe-po mahazaka fitahian'Andriamanitra ianao
fa nytoepontsika aloha ny amboarin'Andriamanitra voalohany zay a zay ty vehivavy ty hitan'Andriamanitra tsara fa mazaka tsara izy mety amin'ny tsara le hositrana fa misy ane olona na tenena iza ny te hositrana tsangano an-tanany zay te hositra lato androany sotra ny Jesosy andao hitehaka mafy an Jesosy tsika fa misy olona na teneninao an'izany ary tsy zakany zany fa ty vehivavy ty nahazaka tsara an'izany izy dia hoy Jesosy hoe raha vehivavy ny fononao na sitrana anao nafonjy anao fononao androany a tano mafy aza vela votsitra eo aminao zay fononao zay fa io fononao io no anamarinan'Andriamanitra ho avy any amin'ny rahalanitra Jesosy lioko toko fahavalambin'ny folo jereo tsara ny tenin'Andriamanitra raha ho avy any amin'ny rahalanitra Jesosy izy moa hita finoana ny jereny Jesosy aminao rehefa tonga eny amin'ny rahalanitra moa hita finoana ety ambonin'ny tany va izosy za aloha efa mahita eto andrano fa lehilahy sy vehivavy be dehibe be finoana be mihitsy a mivoaka eto ary mirehitra be mihitsy ianao hoe za raha vao mivoaka eto tandremo sao dia araka ilay tenen'ny paster Maeva teo raha vao mivoaka tako mahita amin'izay ny vadiko iny fa ny devoly atao mahita devoly atao mahafantatra tsara ny anaran'i Jesosy fa ny anaranao fafantatra ny devoly hatramin'izay ny anaran'i Jesosy ampahafantarina azy ndao jery tenin'Andriamanitra anankiray tsika oabolana faefatra voaka kely amin'ity satria ny fotoanantsika ety sy tery a dia vitsy ny mahita azy oabolana faefatra ny andininy fahavalambin'ny folo oabolana misy oabolana tao ny baiboly a oabolana faefatra dia ny andininy fahavalambin'ny folo ahoana no lazainy ao fa ny lalan'ny marina dia toy ny fipoakandro maraina zay miamazava mandra-pitatao vovonan'ny andro lalan'inona ozy fa inona moa le hoe marina ty ny atao hoe ny marina dia olona mankatoy ny sitrapon'Andriamanitra zay ny atao hoe marina dia ny olona manaiky ny sitrapon'Andriamanitra ny olona manaiky ho ahitsin'Andriamanitra ny olona manaiky anitsana zay rehetra tsy an'Andriamanitra eo amin'ny fiainana fa ny lalan'ny marina dia tahaka ny fipoakandro maraina miamazava mandra-pitatao fonan'ny andro dia hoy atery amin'ny fijorona vavolombelona teo hoe zay mivady manangana tsena zay io maninona manangana tsena misy fotoana zay roa mba nyresaka hoe mba aminao ve ianao raha matoa zavatra mba ilaina ihany koa ilay manao zavatra fa tsy le velomy fotsiny zafady fotrany hoe voambolana ilazako azy fotsiny zany fa mba manova zavatra koa raha nabavy misy vehivavy ena tonga eto androany maty latsalatsa ny vadiny tony dia vehivavy velomy fotsiny ato tranato fotsiny tsy manao nininina mahandro sakafo e mba ataonareo ato fa mafy koa mahazo azy eo rahalahy rythme be eo misy fotoana fa mba nijanona tao an-trano dia mijery fa enjana koa ny asan'le ramatoa ao an-trano mampirina atsika tsy manaiky vao misy maloto kely dia vaketo mananana kely ary dia mijery dia jerenana jerenana ankizy hanina ankizy sakafo karakaraina dia rehefa nitondra bavaka izay mivady dia zao hoe tao mahintina bavaka ty zavatra ty mba hanampiana an'ilay fivelomantsika fa ohatra nefa me manomboka me mafimafy ihany le anina ny ankizy moa fa me mitombo ihany koa pastera maromaro anaka mbola vao anankitelo izy pastera fa maro zany ka fa ho avy ndraiky fa nefa ny aoriana kely tsika koa manana fameza-pasoavana amin'io ko marina zany ny any ataoko tsy afeniko fa vehivavy ny any reniko ary za eto mitsodrano ho an'le olona mitady zazy reny ka ianao le tena sahirana ny vady 5 taona 1 taona 7 taona 7 taona tsy vitsy tao anatiny reny raha lasana bavy namonjy fifadikanina ohatran'izao fa amin'izao fotoana izao efa mitrotro zazakely dia mitsodrano anao amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny heritaona ohatr'izao
zay tianao mihitsy lasa avavy sakambana hitrotro an'izany ianao amin'ny heritaona ohatran'izao fa ory misy fotoana rehefa miditra ao tokantrano dia mahita an'ilay zanako mitangorogorona kely eo efa miandra an'ilay gote entiny dada inona ka zay fa zatra n'izany mihitsy hoe rehefa isakariva dia mba mitondra harina kely dia efa fantatry ny ankizy zay fa ataovy tsy mitondra rengy ianao ohatra ny lasa zatra n'izany ilay ankizy fa mahafinaritra anao mihitsy mahita vo mivoaka ny varavarana ianao a tonga dia raha matsoa no mitsenanao io mba vady ty neny ty zany ka ny anay zany zany ny anay manontamy pastera ato hoe zany zay ny anay ka misy fotoana izy satria zanaky ny tovotranonay eto izy dia miafina kely amban'ilay lavarangana dia ambaravarana indray izy miandry zany ka mba meo an'izany izy raha tianao irindra tsara fiaina tokantrano raha tianao hotahin'Andriamanitra ny tokantranonao dia ny ankizy tsy tia halala fa nen'ny ankizy vao tonga dada harona nen'ny ankizy zay ny mahankizy azoko ny ankizy tsy mahalala azy tsy mahafinaritra azy mahasoa azy tsy dia raharaha iny zany ny lalan'ny marina dia tahaka ny fipoakandro maraina miamazava mandra-pitataovona ny andro hitanao atombohy amin'ny kely andro maninona atombohy amin'izay kely ampelantananao aloha aza mieritreritra be tsy maintsy manao investissement zavatra ngeza be arayaray asa man'olona ianao dia fidiny olona iarahana miasa zany atao hoe fandrarana ty teny aminao a fa raha miara-miasa amin'ny olona kifetsifetsy olona mpandangalay olona mpangalatra olona mpanao pisolokoloky ianao za ty teny aminao fa dia nomboka hopotika ihany keo ianao aoriana kely eo fa mba jereo ny olona afaka ny iara-iasa aminao misy fotoana ianao io mpandraraha lehibe ianao maninona tsy mba mety aminao ve zany hoe mpandraraha lehibe zany dia tia mpiandohany ianao dia fampahafantarina tsara hoe fidy io tsara ny olona iara-iasa aminao amin'ny lafi ny fandrarahana fa rehefa manomboka ny olona miaraka aminao zay ny olona mikolona tsara amin'ny Jesosy olona miray saina tsara olona mifandray am-po tsara za no teny aminao tsy maintsy tafavoaka ianao na dia mengy amin'ny voanjobory ray kapoaka azy za matetika mpitory an'ity amaranako azy mpitory an'ity a matetika hoe na dia mivarotra voandro ary manina zay zao ny ry olona mpivarobonjo ny etombohana iny marozevo iny kizevo eo marozevo tamin'ny taona 1985 fa somary efa nahazo azo taona ihany tsika ho an'izay manao kotokotoboritra tamin'izany taona zany pastera no mivarotra voanjo eny ambody amotana na marozevo kakaoety eo voanjo nasiana siramamy kakaoety eo voanjo nasiana siramamy zany nataonay tamin'izany fotoana zany fa tsy maintsy misy zavatra iaretanao aloha vao manomboka akarin'Andriamanitra tsikelikely ianao fa aza mieritreritra ny tonga dia hitsambikina amin'ny kipy zany fa vita eo ianao fa mila mandeha tsikelikely dia namboariny Jesosy tsikelikely teny nianatra dia nampitombony Jesosy tsikelikely teny dia hitanao matetika mpitory an'izay tena aika zavatra torianao io amarin'Andriamanitra amin'ny fiainanao mihitsy le izy dia rehefa tamin'ny rotokomolona sa ray volana lasa zay nandeha nakany Maivatanàna dia ny Maivatanàna iny vadiko zany ato manomboka mivarotra voandro varotra inona mety memenao hoe ry pastera ve dia mivarotra voandro eny tompoko boary boanjo fa tsy nataony teto Antananarivo fa tany Ambatolampy kely tany amin'ny dada sy ny mamany mba menatra ihany nizo ety izy nivarotra voanjo dia nataony tany izy dia tsy maninona zany fa miainga amin'ny kely akia dia nanomboka mivarotra azy nanomboka mivarotra azy nanomboka mivarotra amin'izay izy ray volana katroko zay za miteny aminao hitsangana raha manomboka rapitso ny épicerie kely no iandohanao fa ho lehibe indrindra misy indrindra ka tsy hoe lehibe fotsiny fa ho lehibe indrindra
no hiafaranao. Miainga amin'ny zavatra mety eo ampelantananao aloha. Aza mierikerika mitodika ery fa miainga aloha amin'io ampelantananao. Zay a. Fa za ty teny aminao fa iny ihany manomboka ho ampitomboan'Andriamanitra iny. Manomboka ho ampitomboan'Andriamanitra iny a. Dia manomboka ho mpandraraha lehibe amin'izay ianao. Miainga amin'ny épicerie zay. Nraso aza matehaka aloha nraso aloha e. Miainga amin'ny épicerie zay manomboka rapitso. Manomboka rovina? Manomboka rapitso. Fa miteny aminao a afaka heritaona eo. Any aminay nareo maka entana grossiste any amin'ny heritaona. Ary rehefa za manao an'ilay hoita tsy manao ny olona. Amin'ny heritaontsika grossiste. Fa mba ho tahaka an'izany miara-panahinao. Zay a. Isany amin'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo miteny aminao misy grossiste ara-panahy be amin'ireo e. Tonga dia mizara fotsiny, manome fotsiny, mizara. Fa mahafinaritra miaraka an'i Jesosy. Maninona? Misy zavatra tsy maintsy sedraina. Fa zao lalan'ny marina dia tahaka ny fipoakandro maraina. Mandeha tsikelikely masoandro zany tonga dia vao mipotra dia bofo tonga dia nanerana ny tany. Fa maninona tsikelikely? Me mazava. Ary tsofoko raha anao amin'ny anaran'i Jesosy. Io fiainanao androany io a tsy maintsy tonga amin'ny tatao vovonana io. Tsy maintsy tonga amin'ny tatao vovonana. La efa nomanin'Andriamanitra, la mihoatra lavitra, la efa nomanin'Andriamanitra ho anao. Ataontsika hitsangana, ataontsika ty hira anankiray ty hoe finoana marisika. Inona tsara? Minao fa hainy mpitendry zany finoana marisika zany a. Mba ataontsika zany a amaranantsika an'izao fotoana izao a. Anomezantsika voninahitra an'Andriamanitra noho ny amin'ny teniny. Androany ianao a dia ibebao zay mety tsy finoana rehetra tao anatiny atao. Ibebao zay mety ho fiananana tao anatiny atao. Misy fotoantsika tianao zavatra dia misalasala, mianahana ohatrany tsy teanao zany. Misy fanahany fiananana zany ao anatsika. Fa mila mirisika ianao. Mila maninona? Mila mirisika ianao. Tsy hainy miteny angala izy. Mila mirisika ianao. Ary miainga amin'izay ampelantanan'i Jesosy tompoko tsy niandro zany. Hoe tsy maintsy misy mofo be dia be any fa inona no misy any aminareo? Aza vela mody maina amin'izao ny olona. Fa omeo hanina izy. Ary ianao mandroany a tsy misy mody maina zany eto fa mody lena ianao mody any amin'ny tokantranonao any a. Miaraka amin'ny fahasoavana lehibe, miaraka amin'ny finoana goavana. Ka na inona manoloana anao a dia manomboka resy eo anatrehana. Dao azy. Turu ilalanao, zay aleanao, tiako alefa, mandehanao zako mbalde. Hoento lavitry ny fahazaranao, voay varavaranao, raha tsy anao no mambo manahira, lay tsisy makatinany tiako ity. Nanahita fity aminao, umbay ni elatrao. Fa raha nahita fity aminao aho, mba te ahitako ny voninahitra. Ho afenao tsy fakiny aram-bato hoe amilay toerana akaiky anao. Afeno ahita tsy miatra ny voninahitra. Batahiwe aitunda mifanainao. Kasiwalala ampiwa tiala minifanatreanao. Fefaendena sisike janao angano meu finuna marisike ande ambony rano. Sotra Jesosy. Reto zay androany joro eto anoloanao any mba te hanampinoana marisika Jesosy malala. Sotra toa.
fanatianao na andro na alinao androso amin'ny lalinao androso tsy ato arotsako ny arato vehivavy reko ny teninao faratena ianao jesosy mba avelao anatona mboeny aminao tsisy asakana tsy voakany lakana amteny aminao farana hita fity aminao aombany elatrao farana hita fity aminao ao mba te ahitako ny voninahitra wafeno tsefakiny arambato e amila toerana akaikinao afeno aina tsy miatra ny voninahitra bataio e aitondra ny fanahinao ampio alala kasio asiala miny fanatreanao mefaendena tsisike tsy anao angano mefinona marisike ande ambony rano bataio e aitondra ny fanahinao kasio alala ampio asiala miny fanatreanao mefaendena tsisike tsy anao angano meu finuna marisike ande ambony rano meu finuna marisike ande ambony rano vilatsika andeha moramora ny fekera dia andao tsika andohalika iantoraka eo anatrehan'i Jesosy amin'izao fotoana izao hoy Jesosy aminao androany hoe avy ary fandahatra isika na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanao dia ho ataoko tahaka ny oram-panaly zany hoe ny tombo na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza ho ataoko tahaka ny volon'ondro fotsy avy zany zanako zany hozy Jesosy avy eto an-tratrako zany efa ela ny andry anao e efa ela ho Jesosy no nandondona teo ambaravarany fonao fa tsy nentina mono varavarana mihitsy ianao androany ianao mihitsy nyteny Jesosy androany hiteny aminy hoe reko ny feo anao Jesosy manosoa antompoko Jesosy hoe manomboka manonona vavaka eo anatrehan'Andriamanitra ibebao ny tsy finonao ibebao zay mety ho fianahananao rehetra Andriamanitra nefa ela ny te hitanao e fianao tsy mety milo fa rehefa hanao zavatra anao dia tahotra ny ao anatin'ny fonao Andriamanitra efa ela ny te hanasitrana anao fa ianao tsy mety milo zany no mahatonga ny aretina tsy nety niala taminao hatramin'izay andao hivavaka tsika lay lehilahy anankiray amin'ny Jaona 7 dia niteny mihitsy izy hoe vonjeo a Jesosy ho afaka ny tsy fonoko tsy nanameloka azy Jesosy koa androany tsy manameloka anao fa ibebao eo anatrehan'Andriamanitra ny tsy finoana rehetra ao anatinao Jesosy io reto zahay amin'ity androany ity miantoraka eto anatrehanao mandreny amin'izany teninao zany Jesosy menatra ray satria firitoanao tokoa ny nanompona ianao zay Jesosy ary rehefa mba saina manangan-tanana zay hoe iza ny mino an' Jesosy iza mono tsy hanangana eo e mba samy manangana daholo Jesosy fa ny tena halalana ny olona manam-pinoana kay Jesosy dia izy miatrika ady izy eo anatin'ny olana izy eo anatin'ny aretina ary zay natonga anao niteny ny mpianatra tamin'ny fotoanandro hoe aiza ny finoanareo e mbola tsy manam-pinoana ihany va ianareo ianao fona aminao zay Jesosy
feno fiananana ny fonay kanefa miteny zao ary ianao Jesosy, efa manoro lalany zao ary ianao Jesosy, araka izany tonikiry zany a dia ny fonay mihitsy ny totry ny tsy mety mino. Androany ny fonay mihitsy Jesosy, ny tena triatriarina eto anatrehanao, hoentina eto anatrehanao ny fonay Jesosy. Androany amboary ty fonay ty Jesosy, diovy sasao amin'ny ranao, ataovy mba fo tena manam-pinoana Jesosy manomboka androany, ataovy saina tena matanjaka Jesosy androany, ataovy olona tena manana moral matanjaka amin'izay zay manomboka androany Jesosy. Tsy olona mpianana intsony fa olona lehilahy lehibe ny finoana, vehivavy lehibe ny finoana. Sotra betsaka Jesosy, mampiavaka n'ilay vehivavy ane Jesosy dia ny finoana tao anatiny, zay ny nampiavaka azy. Ary izy tena nisisika hatramin'ny farany, tsy nanaiky mihitsy izy Jesosy raha tsy naray an'ilay rambondambanao tompo malala. Zany teninao zany androany no rambondambanao ambaranao amin'ny mpanomponao tsirairay avy zay tonga eto. Mino zahay Jesosy, renao zany vavaka rehetra ataonay zany. Sotra tompo, dia matoky zay Jesosy fa marina aminay amin'izay ilay teninao hoe tsy olombelona ny akory ka ho tofo aminao mandrakizay, fa noho ny amin'ny anarako ianao Jesosy dia hononoko ny fahatezerako. Sotra Jesosy, anomboka anavaka ny zavatsoa amin'ny zavapoana amin'izay zay Jesosy. Ary mino zay fa manomboka androany ho ataonao solom-bava anao Andriamanitra, ka ninona fahavalo mety mijanona manoloana anay, tsisy ajanona eo anoloanay intsony zany manomboka androany fa Jehovah mpiady maheriny miaraka aminay. Misaotra Jesosy. Tsangasika rehetra miomana mipira amin'lira hoe ay ny tompo. Tonga ny fotoana izay hitodian'Andriamanitra aminao amin'izay, efa be zay renao zay, nampiakatra amin'ny finoanao zay rehetra nenona teto androany, ary fantatra koa fa manana etaeta ianao androany. Te hidiran'ny tompo atsehatra ny fiainanao, ny amin'ny zanakao, ny amin'ny vadinao, ny amin'ny asanao, ny amin'ny fahasalamanao, ny amin'ny fandraranao, zay rehetra no manao androany. Ho avy Jesosy ametraka fanontaniana tokana ihany, inona ary ny tianao ataoko aminao. Andentsika iondrika anao zany zany hoe ay ny tompo, io zavatra efa nietretinao sady ho tanterahana aminao io, aoreny mihitsy ny finoanao mba tena hifantoka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra amin'izao raha faraparan'izao. Samy manondrika ny lohany, ato avy amin'ny tratranao ny tananao fa ai Jesosy ny mamatatra ny ao am-ponao ao. Samy manao ny tanany eo amin'ny fony. Ny tompo eny ainy, ny mandamina ny fiainako androany. Ay ny tompo eny ainy, eny ainy, ny manao fiakamisa manjoa. Eny ainy, tenany, ny manao mihoatra izay ho fisitro. Eny ainy, tenany, ny manao amiaraky zay tiny. Eo aventsika zany, rentsika mafy amin'ny fotsika. Ay ny tompo eny ainy, ny mandamina ny fiainako androany. Ay ny tompo eny ainy,
tsy zay no fisitro eny ainy tenainy ny manao aiaraky zay tiny. Alao andemborany zava-maneno ary fa ianao kosa mitodia amin'Andriamanitra, mitodia amin'i Jesosy fa tsy hambaka an'ilay jamba tao lalan'ny Jeriko ianao. Fantatry Jesosy ny fahajambany, fantatry Jesosy ny olany, fantatry Jesosy ny fahoriany zany lehilahy zany, fa nametraka fanontaniana tokan'Andriamanitra, inona ny tianao ataoko aminao. Dia ndao samy hitodika amin'i Jesosy sika rehetrarehetra, samy ilaza ny ao am-potsika tsiraray avy, ny etaetanao sy ny fanorinao izay mahatonga anao hiazakazaka eto amin'ity fifadikanina ity. Jesosy matoa izay miazakazaka amin'izao toerana izao tia hita fitsarana izay, tiana ho tanteraka aminay ny teninao fony ianao taty ambonin'ny tany. Ny fiadanako no omeko anareo, ny fiadanako no avelako anareo. Ohatra ny tsy hitanay taratra amin'ny fiainanay loatra izany satria be zavatra manahirana amin'ny fiainanay tsiraray avy, be loatra ny zava-mamatotra amin'ny fiainanay tsiraray avy. Fa androany Jesosy, raha miazakazaka eto amin'ity toerana ity zahay, tsy miafiny ao anatrehanao ny etaeta sy ny faniriana rehetrarehetra hatramin'ny fanomboan'ity fotoana ity ka hatramin'izao ory iresantsika izao Jesosy, iresan'ny reto mpanomponao reto aminao Jesosy. Aza vilisy alamahineto na diray azy, mba ho tanteraka aminay foana ny tenina isaky mivavaka izay Jesosy, mba tsy ho tahaka an'izay nidirana teto, nivoahana eto amin'ity toerana ity. Mavesatry ny alahelo, mavesatry ny aretina, mavesatry ny trosy, ditra ny vadiny, ditra ny zanaka, fiarahamonina tsy milamina, fa tsy hitondra ny zany mody izay Jesosy. Raha miala eto amin'izay toerana izao, fa averenindray ny teninao tamin'ilay jamba hoe inona ary ny tianao ataoko aminao. Ireo ny mpanomponao Jesosy, be dia be izay zavatra nambara teto izay hatramin'ny fanomboana izao fotoana izao, fa mbola manakolazaina aminao koa izy ireo, ary ianao koa mbola vonina iainy ny fitarenan'izy ireo araky ny teny hoe njany ny feony malalako ho avy azao hamonjy azy. Ka raha mba mitarena aminao mpanomponao Andriamanitra, raha mba mitarena aminao sakaizanao Jesosy amin'ny zavatra mahatery azy io, amin'ny zavatra mahamaika azy io, aza ela famaly vavaka Jesosy, fa so meritrerika izay tia tany mpanompony ety. Tena dogeo amin'i Jesosy, tena tala ho amin'Andriamanitra mba ho tanteraka aminao io zavatra mahamaika sy mahatery anao io, mba ho tanteraka aminao ny teniny Jesosy izay manatonaty sy mba ho lavitro, ary makanisa ty amitro izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izaho menareo fitsarana. Izany ny tadiavinay Jesosy. Angina ray minitra ahy Jesosy, tena angina tsy teny ahako Tompo, fa ireo mpanomponao ireo efa nibitsibitsika hatramin'ny arain'ny andro ireo, efa hatramin'ny alina tontolo efa niadevitra ny amin'izao atombavaka atongavana eto izao Jesosy, efa nanafatrafatra ny tainy an-trano fa eo tambavaka izao hidonga eo amin'i Jesosy izao, dia tonga ny fotoana Tompo hamarina eto ny tenina hoe raha eto amin'ity toerany tena reno mivavaka dia miaino anareo any an-danitra. Heno ihary Jesosy, izany vavaka entin'ny mpanomponao izany, izany fisentony fony mpanomponao izany, sotra Jesosy. Reno marary Jesosy, efa nandefa ny teniko ahasitrana azy ozy ianao, tsy hitondra ny aretin'ny moditsondreo miala eto. Reo ny vesara trosa Jesosy, tsy hisy trosa tsony manomboka androany fa ho mpampisambotra amin'ny firenena maro.
reo manana azy fijaliany amin'ny toetra ny vady Jesosy. Azy vady nampitondra azy fijaliana reto olo reto indrindra ny jory vavolombelona ndray andro any. Fa ho kasehanao ny fony zany vady madity zany amin'izao re sy fotoa zao any amin'ny toerana misy azy any. Fa aniko ianao Jesosy. Reo manana zanaka maditra Jesosy. Hazo fijaliana foana ny any andray aman-dreny. Fa androany Jesosy. Io zanaka maditra indrindra. Iova fo androany. Ary ampiseho ny fahendreny satria départ zéro zay niala tany an-trano. Fa hoentry ny fahasoavana sy ny fiadanana kosa zay. Raha miala eto amin'ity toerana ity. Reo ny miasa tena Jesosy. Hitondra olona maro be anao. Hiara-iasa amin'ireo olona ireo. Hanolo-tsaina an'ireo olona ireo. Hameasa an'ireo olona ireo. Fa Andriamanitra tompony ny arena sy ny voninahitra ianao. Reo ny miasa birao Jesosy. Ampitondra fahasoavana mba ho mamioditry ny mpiarabelona ny mpiasa birao rehetra Jesosy. Fa reo koa ny tsy mananasa tompo, zany mihitsy ny atongavana eto. Fa raha départ zéro no tsy fanananasa izy niala tany an-tranony tany. Ny asa indray no tady azy Jesosy, fa tsy izy tsony tady asa. Reo no mitady zanaka Jesosy. Efa ela no nangatahana an'izany. Fa androany tompo, ho an'izay mino amin'ny herim-taona tahaka an'izao, hitrotro zazy zany olona zany Jesosy. Reo no marary taizana aretina. Tsy ny aretina intsony ny taizan'ireo olona ireo Jesosy, fa ianao amin'izay ny taizan'ireo. Reo no voafatotry ny fahazaran-dratsy Jesosy. Hovanao zany fatorana mangejan'ireo olona zany manomboka amin'ity androany ity. Ary ratsy reto olona reto ary zany Jesosy, fa misy olona mety ny ambavaka eto amin'izao raha sy fotoan'izao. Andriamanitra ny lavitra ireo, Andriamanitra ny akaiky. Andriamanitra ampimizara ho an'ny olona tsiraray avy ianao. Amin'izao raha sy fotoana ivavahany reto olona reto, ho an'izay olona ety ny ambavaka eto Jesosy. Hiasa mahery amin'izany olona zany koa ianao amin'izao raha sy fotoan'izao. Mba hijoroany eto olona vavolombelona indray andro any. Fa tsy maty antoka izy, na dia départ zéro azy tamin'ity androany ity. Ny tompo eny any, ny mandamina ny fiainako, mandamina ny fiainako androany. Ny tompo eny any, manaraka mizary manjoa. Atsangany ny tananao azy, andray vanim-bavaka ianao androany. Eny any, ny manao aty zay no fisitro. Eny any, tao tena iraitsika mafy mihitsy zany. Ay ny tompo tena ny manami ohatry izay no fisitro. Ny manao ayaraky zay tiany, ny manao ayaraky zay tiany. Dao vetsika ny manao ayaraky zay tiany, manao ayaraky zay tiany.
ny finoana ry havana dia manantena sy mahatokony zavatra mbola tsy eo ampelantanany sy tsy hitany masony. Misaorany Jesosy ianao, manaova vavaka fohy dia manaova fisaorana amin'izay. Vavaka tsotra sy fohy hoe misaotra fa tahaka ny efa azoko sahady le nangatahako androany. Ndao ny finoantsika ao anatin'izany ndao ny finoantsika ao anatin'izany amaraparana antsika izao vavaka izao. Samy mivavaka, samy mivavaka, samy mivavaka ry havana. Misaotra sahady Jesosy. Tena za mino fa niasa ianao, ny fampianarana rehetra hatramin'ny maraina ka hatramin'izao hariva izao dia nandraisanay lesona haim-panahy hery tao aminao. Misaotra sahady Jesosy satria fantatro fa hitombo reto olo reto, hitombo ara-panahy amin'izay, hitombo amin'izay rehetra zavatra nienony teto amin'ity toerana ity. Misaotra ny amin'izay rehetra nangatahany fa mino aho fa efa ho azo ny sahady izany ary tena hiandry ampinono izay miandrasany Jehova sy ny heriny. Hiandry ianao izay satria izany ny teninao Jesosy. Misaotra ny amin'izao fiangonana izao Tompo malala, sokafanao mihitsy ny fony mba hahafahany vahoakanao mivavaka eto amin'ity toerana ity, manatanteraka an'izao fifadikaniny izao. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Ndao tsika hisaotra ny Jesosy sy ny telo mafy manao hoe misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Faly aho miaraka aminy Jesosy tokana ihany, na dia manotrazam-bola manao hoe faly aho aminy re aho. Reveo anao mbola andray tsodrano ilahatra ny mpanompon'Andriamanitra dia hitsodrano anao fa ndao hifaly fotsiny aloha satria Andriamanitra efa nanomana valim-bavaka ho antsika dia afa mafy sorakoraka ho an'Andriamanitra. Bawar ataovy mafy Jesosy tokana ihany, hanate nate mafy teka mifalia amin'izay fotsy mbola nisy azy tafisono. Jesosy kosa ndao hifaly are ofaly awe hanatena tena trasambola manao faly aho aminy ofaly awe faly aho miaraka aminy Jesosy tokana ihany, hanatena tena trasambola manao faly aho aminy. Ndao mba manao dansa kely ofaly awe Jesosy tsy tokana ihany, hanatena tena trasambola manao faly aho aminy re ofaly awe Jesosy hanatena tena trasambola manao. Dia afatarana mafy ho an'i Jesosy. Neny amin'izao tontolo izao hoe aza miarahaba-teny zany fomba zao tontolo zao aza ndao tsika mba fampianarabatra tonga hatramin'ny farany na fanohanana arabaina lamba arabaona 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 sy ny olona miavaka izy
olona miavaka izy, olona miavaka izy, olona miavaka tsika tompo. Tafy mafy teka ho an'Andriamanitra. Zatsaka zay mampafantatra olona miavaka izy. Spesial. Da mafafidiany seza ny olona miavaka zany. Azafady fa pastera mandia. Pastera ho an'Andriamanitra. Tsururu amzay, tsururu, tsururu, tsururu. Olona miavaka ianao, olona miavaka ianao, olona miavaka ianao satria efa nandray olo-kafandray, olo-kafandray. Olona miavaka ianao, ianao zany. Olona miavaka ianao, olona miavaka ianao, olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Songoa kely ny tarehany. Mahafinaritra zay. Fianakavianareo manilokilika anao. Ampy zay, ampy zay. Ianao ihany miteny amin'ny tenanao a, ianao ihany miteny amin'ny tenanao. Isy lahatra ny tenanao. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Le hafandray atao e. Olona miavaka ianao, olona miavaka ianao, olona miavaka ianao satria efa nandray. Zahay miteny anareo dia nareo miteny anay. Olona miavaka, olona miavaka, olona. Ay. Anit ny farafara ny tenanao ndray averina. Olona miavaka ianao, hatrany tampondoko hatrany ampaladia efa nandray an'i Jesosy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Halleloja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, enky voninahiny ny tany rehetra. Petraka isika eto vo tena zavatra eto. Ahoana tsara hoe ty vo tena izy. Fangaza amin'ny teny aminareo avereny daholo izay teneniko rehetra rehetra. Fa izao afatra kely nampianaran'i Jesosy mba tsy hampahafaty momoka ny fafadikanana izay nataontsika androany. Dia ny afatra dia izao ihany. Aza manasodisody ny tarehanao. Fa miala vetana dia avy mifady io a. Miolala. Tonga dia départ zéro ndray le defa départ zéro teo. Zay minge ny falitsika ty amin'ny farany aty.
any farany ay mihitsy dia ny anjely misy manao livraison amin'ny valim-bavaka ho atsika rehetrarehetra amin'izay fa livraison ka izao rehefa vita ny tsodrano dia mandray any livraison satria manomboka mandatsaka zay ny tompo zany ny andrakoto hoe dia tsy olona malahelohelo mimody any dia mitsy zany maneno be ny kibona tsy haingo tokoto efa ty to dia hoe firy kapoka zao mifahandrotsika rehefa arivariva mba hoe roa kapoka zany ny anareo efatra mianaka roa kapoka to dia tovy efatra kapoka niny efatra depara tetsika ny depara zero dia tsy fantatry ny olona mitsy mivoaka vetsika dia rehefa manontany izy fa nanino tsy mahay misika ray nareo da atasika fotsiny are ako zao pitipitika ndray solonify araka ny trano ka nahirany tena hoe tena fahasoavana zany ry havana makasitraka tahin' Jesosy tsodrano reo veo dia farana antsika ao anatin'izay fa mangataka ny ray aman-dreny tonia hanao ny fisaorana satria amin'ny maray aman-dreny azy dia mba mangataka an'ireo birao maharitra zay mba tonga eto raha mba eto sy tsangana eo am-pitoerana avy anareo sayakatra ety ambony mba tsangana ety ambony tsisy birao maharitra ntsony birao le tsy maharitra sisany teo ao ary mangataka anao raha matotony misaotra an'i Jesosy tsika vita soa ny androany dao tsika hitsangana hitehaka mafy be ho fanehoantsika voninahitra an'Andriamanitra ataovy tena mafy be amin'ny fonao hoe voninahitra reo an'Andriamanitra reny ihany aleluia masina Jehova tompony maro endriky ny voninahitra rehetra amen. Misaotra an'Andriamanitra hitelontsika sady ahondrikintsika ny lohantsika amin'ny teny hoe misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, amen. Misaotra ny tompontsika tanteraka soma tsara teo ambanin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny fotoana vavaka fifadikanana depara zero no tanterahana teto androany. Ny finoana, ny fanantenana tsy tahaka ny diranao teto ny voahanao fa andeha amin'ny lalana fiaingana vaovao ianao hoeniky ny fitahian'Andriamanitra ary ho tantanan'Andriamanitra amin'ny tanakavanany fahamarinany. Mandehana nandray ianao androany aza ny ara-nofo ihany ny eritreretina ny raisina teto fa indrindra koa ny ara-panahy ny asan'Andriamanitra fakatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy ianao izany rehetrarehetra izany. Manaraka izany dia maneho ny fisaorana etona anareo ray aman-dreny mpitandrina 5 mirahalahy mianaka izay nitarika anay nanaiky fitaovana mahomby teo ampelantanan'Andriamanitra nanatanterahana n'izao vavaka fifadikanana izao. Makasitraka tompoko Jesosy amaly fity ary ny tsy ho foana tsekory ny fikelezanareo aina eo amin'ny asa fanompona eo amin'ny fiazakazahana fa izy ilay manakarepasoavana no amaly fity mihoatra noho izay noeritreretinareo. Makasitraka indrindra ho fisaorantsika n'izy ireo dia andao teakintsika ho anazy ireo. Niaraka tamintsika teto androany i pasteur Mahefa. Ao i pasteur Hery. Pasteur Herzo. Pasteur Njato. Pasteur Miora. Makasitraka anareo aza mifaly fa mifaly fa voasoratra ny an-danitra ny anaranareo. Manaraka izany
dia isorantsika ny ao amin'ny mpiantsa fiderana izay niaraka tamintsika teto androany a te afatsika mafy be a tsy misaraka amintsika amin'izay rehetra atao. Mino izay rehetrireto fa ny an-danitrytsika mbola hiara idera daholy hiaraka aminareo. Sady izany? Izany mihitsy ho ary tsy ho adinitsika ny ao amin'ny lafin'ny teknika reo ampivoanireo mba ho faofaony ny tananareo hoe le napita direkta miaraka tamintsika teto ary tsy misaraka koa amin'ny lafiny rehetrarehetra hatrany amin'ny FB any. Tsy adiny koa teo amin'ny radio izay miara-miasa izy ireo araka ny teny pasteur Miora teo ohatra ny tony ny ozatendany nanao amin'ny piba miaraka amin'ny tale tately iteavantsika mafy be reo rehetrarehetra eo amin'ny resaka ainao manjery sy ny serasera rehetra reo makasitraka tompoko. Ampitainareo reny ho avoakanareo direkta alefanareo tamin'ny radio mino izay fa be da be koa ny olona ho voavonjy asany tanterahanareo dia makasitraka indrindra. Pasteur Dadanandrena Toandro dia maneho ny fisaorana tsika rehetra miaraka miazakazaka amin'izao fiombonam-bavaka izao. Makasitraka ozy dada ny voninahitra amin'izay rehetrarehetra vita dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Tsara ny tompo isan'andro isan'andro makasitraka tompoko. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Jehova aza izay ny mena voninahitra fanenarana oreriany. Amen. Nandray nysodrano tsika dia andao ataontsika tery ty hoe raha eo mba fanindriko raha toka sitraka ao ny andova lanitra teny ety an-tany dia hisesy amin'izay ireo raha aman-dreny hitsodrano atsika. Izay fihetsika ataonao anatin'ny tsodrano fa misy anjaranao anatin'izany tsodrano zany. Vita ny anjaranay Jesosy. Rehefa nitodika taminao ny vahoaka rehetra handeha hody amin'ny fifaliana amin'izay. Lavitry ny fisentohana sy ny zava-mahory fa ny tananao mahery ny sandrinao masina hanangana fefy sy mandamanodidina anay tsiraray avy ka hiaro ny fananay sy ny ainay ary ny fanananay. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo no angatahana izany vavaka izany. Misaotra Jesosy, rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao
ety atany ho tahaka ny any an-danitra meo anay io ny anina saza ho anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Ho tanteraka aminao any Tsodrano izay tonononay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika manao hoe izaho Jehovah Andriamanitra aho dia Andriamanitra sary-piaro aminao. Indro efa vita tompoka vatsy eto ampelatanako anao Jehovah tompo maro ka tsy misy marombaka azo ampelatanako fa izaho rehefa ty dia tia ny ahatra amin'ny farany. Koa mandehana aza matahotra fa indro hamomba anareo ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Misaotra Jesosy. Hoy Jesosy aminao, etsofafako ny ranomasinao, aza mitomantsony, ampy izay ny fahoriana nandehananao, ampy izay ny fijaliana nandehananao. Zany etakaikinao foana mandehana amin'izay lalana vaovao, fiainana vaovao nitondrakanao manomboka androany. Raha nihindrana foana ianao hatramin'izay manomboka androany ianao mpampisambotra amin'izay. Izay rehetra nampilatsaka ny ranomasinao hatramin'izay ody fifaliana amin'izay. Satria Jesosy le tena tianao no miteny anao an'izany androany. Iainy ny vavakao rehetra ny Jehovah amin'ny andro fahorianao sy ny fisetonao. Ary izy no mitanana anao amin'ny tanankavan'ny famarinana, anomeanao ny lelany efa mahay ahafahanao mandresy lahatra sy olona manahady aminao rehetrarehetra. Ary manomboka androany ny tompo aho dia ataoko hitan'ny olona mahasamihafa ny manompo aho sy ny tsy manompo aho. Hoy Jesosy aminao androany aho, miainga miteboka izay efa nitendrena teto androany, fa tsy maintsy ahatonga ny fiainanao mitatao vovonana hoy ny tompo. Mandehanao izy aza matahotra, indro ahombanao mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao. Ary noho ny amin'ny ranony fanekeko taminao hoy ny tompo aho, dia hanonitra avo roheno anao aho anio. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra raitsika, ny fitiavan'i Jesosy Kristy, ny fampiraisana amin'ny fanahy masina ane ho amintsika tsirairay avy, ho tanteraka aminao ane ny teny rehetra izay nambara ny mpanompon'Andriamanitra tamin'ny androany, ho tanteraka aminao ane ny tsodrano rehetra izay nitononona tamin'ity andro androany ty, ho ataon'i Jehovah Andriamanitra ho lohany ianao fa tsy ho rambony amin'izay. Mandehana amin'ny fifalian'ny tomponao aho, ho tanteraka tokoa n'izany ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ty hafatanana mafy ho an'i Jesosy riava. Eo aloha 5-5 eo amin'i Jesosy, sady 5-5 ataovy double mihitsy ny 5-5 eo amin'i Jesosy. Eo tsara 5-5 eo amin'i Jesosy. Ndao ary isa, roa, telo. Tsara foana ao amin'i Jesosy. Tsara sady tsara e. Eo ary. Na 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 na. Silahatra tanterakao Fanyana manitu maere Sawa timi alami nampa anaure Anatinya di eriku Raresi anya wisi unene Sauna beri kwas manate Aminjaku nifiantan pasaba nyatsarani tiula Dikisi palanina lele nyatara ditishabisa Vaovao isamaraina ny famondram-pony. Na ino na eo 5-5
Koma misaotisaoty kely. Saotisaoty kely. Tena para te ributuza per manamane di tanani a pingiale se cimenziale rambilure raccani sai ruffi ni tuluque sono veri più la sai awampu fammi zampuni tia gianni passava ne azzarani ciula si paranina lei vede nara si sorrisa Vaovao isa-maraina. Na ino na xylafone. Saotisaoty Lawar Mandrusu Niemta Ya Aurina Mute good Taintsy seus tolo tompoko Utizanalim-bavaka ve voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Halleluja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, enika ny voninahitra. Fantatrao fa tsy tante nefa endrenanakina like you.